Dia hiaraka eto izay hifampizara ny sosony tsara rehetra avy aminao. I devoly satana anefa tsy faly amin'izany mihitsiny. Mitady hevitra izay hanakatsakanana foana ny fotoana izy an! Dia izany indrindra ny iombonana isaina sy fo amam-panahy. Hiaraka hanonona ny tenim-pahefana izay handravana ireo fanahy ratsy ireo. Fa hoy Jesosy, Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, Izay mino Ahy ny asa ataoko no ataony koa, ary hanao asa lehibe noho izany aza izy, satria Izaho mankany amin'ny Ray. Ary na inona na inona angatahanareo amin'ny anarako, dia hataoko izany, mba hankalazana ny Ray eo amin'ny Zanaka. Ary izao famantarana izao no hanarak'izay mino, Hamoaka demonia amin'ny anarako izy, Miteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray menarana izy, ary na dia misotro zava-mahafaty aza izy, dia tsy hampaninona azy izany. Hametra tanana amin'ny marary izy, dia ho sitrana ireny. Sitrano ny marary, atsangano ny maty, diovy ny boka, avoay ny demonia. Efa nahazo maimaimpoana ianareo, koa mameheza maimaimpoana. Ary hoy indray Jesosy taminy, Fiadanana ho anareo. Tahaka nandrahan'ny Ray ahy no handrahako anareo kosa. Ary rehefa nilazany izy dia nanisy fofon'aina ka hoy izy taminy, Raiso ny Fanahy Masina, na helok'iza na helok'iza no avelanareo, dia voavela izany, ary na an'iza na an'iza kosa no tsy avelanareo, dia tsy voavela izany. Amen. Misaotra Jesosy a. Ianao koa no efa niteny hoe tohero ny devoly dia handositra anareo izy ary manao ny rivotra ho irako aho sy ny mpanompoko tahaka lelafo mandoro sy mandevona ka hiaraka hanangana ny tananay ankavanana izay hamotika sy handrava ny fanjakan'i Satana eto amin'izao toerana izao. Koa amin'ny anaran'i Jesosy Kotovelatry Mantsakava Nazareta, afanay mandevona, asanakalan'olo vatsima rehetrarehetra, May amin'ny anaran'i Jesosy may na fitaovana rehetrarehetra any izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta levona mandrakizay ianareo. Misaotra indrindra Jesosy a! Dia misandrata feno ary ianao. Araka ny teninao Jesosy hoe eo amin'ny toerana izay antsoinareo ny anarako aho dia eo no hamaliako anareo sy hitahiako anareo. Misaotra indrindra Jesosy a! Mangetaheta anao izay Jesosy a! Ny fonay a maniry mba hihaona aminao mandrakariva. Araka ny teninao mantsy Jesosy hoe ianao Andriamanitra rehefa manome toky ary rehefa miteny marina mandrakariva ny teninao. Ary hoy ianao Jesosy aminay androany izay rehetra mitady no mahita ary izay mandondona dia ho voaham-baravarana izy hoy ianao a fa avelao ny zaza hanantona fa hantoa azy ny fanjakan'Andriamanitra. Misaotra indrindra Jesosy a. Ndreto ary izay tonga eto amin'izao toerana izao ny angatahanay dia mba tsy misy ho hitanay afa-tsy ny voninahitrao irery ihany a. Koa aza izahay, aza izahay mena voninahitra fa ny anaranao irery ihany. Amen. Ry Tompo ô ny tany maina no itoerako, midina midina re ry alon'aina ô ao anatiko tsy alo tsy aloka malaky lasa no angatahiko fa iry fa iry mo mina hiasa sy hanao Ô ry Tompo, ry Tompo ô ny no itoerako midina midina re miandona ho ao anatiko tsy alo tsy aloka malaky lasa. Fa efa hery monina hiasa sy hanavao ny fo. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, henika eo amin'ny voninahin'ny tany rehetra. Amen. Dia mbola ho ampitomboina amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'i Jehovah Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Andao ary ny Salamo faha-117 no entintsika midera sy mankalaza an'Andriamanitra amin'ity harivarivan'ny zoma fanavaozana ity. Vita izay dia ny hira ho tanterahantsika tonga dia 295 hoe miorena mafy tsara amin'ilay vatosoa mandrosoa. Fa itsika tsy naman'izay mihemotra fa naman'izay miroso mandrakariva dia mba hiroso amin'ny fanovozana ny fanahy hatrany tsika. Iarahantsika manonona ary ny Salamo faha 117 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo manao hoe, Miderà an'i Jehovah ry firenena rehetra, miderà Azy ry olona rehetra, fa lehibe ny famindram-pony amintsika, ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Aleloia! Amen. Ndao mba taritinareo ary ry tanora ny 295 andininy voalohany ihany. Soa mifahara mifikira mafy teny Tompo ma eny Tompo ma barafa Fa ho sambatra toko ny afara ny mpanompo maty ny Tompo manambara bara fa ho fa ho sambatra toko ny afara ny mpanompo Ry Jesosy atanjao Ry Jesosy atanja aho ty mpanolote miangavy mitalaho mitalaho kiteneno Tompo aoka re ho tena tao tena tao Zay mikambana aminao Malalao teo ve ho tempoly Aoka re ho tena tao Tao Zay mikambana aminao Malalao teo ve ho tempolinao Miondrika hivavaka ary isika. Misaotra anao Jesosy a! Izany tononkiram-panahana izany dia mifampahery izay hoe miorena mafy tsara amin'ilay vatosoa mandrosoa dia mifahara hoy ianao ary tena mila mifahatra anie izay io Jesosy e! Mila mifikitra mafy mihitsy an amin'izao asa fanompoana izao fa tsy ho faly aminay mihitsy ny devoly Indrindra moa manomboka hatramin'ny fahazazana, hatramin'ny fahalebiazanay dia tsy hanaiky mihitsy satana satria mialona izy, tezitra izy fa tsy misy fitoerana ho azy intsony any an-danitra any, hany ka mialona anay zanak'olombelona, manao izay hapotika sy handravana anay mihitsy izy, dia mitady ny tetika rehetrarehetra hahatonga anay tsy ho lavorary, hahatonga ny fiainanay hitsipozipozy. Ary indrindra ireo taranaka ireo mihitsy a, ireo no tena tsy hamelana. Fa efa voaozona ihany koa moa e, ny taranak'olombelona sy ny satana. Araka ny teninao mantsy Jesosy hoe izy a, hanorotoro ny a, ny ombialahy be tongotrao. Ary dia izany indrindra ange Jesosy e, hanorotoro ny lohany. Izany no iantsoanao anay. Izay koa tsy hanaiky Jesosy a, araka izany teninao izany. Ho torotoroinay mihitsy ny lohan'i satana, tsy hanana anjara aminay sy ny taranaka fara aman-dimbinay. Mba hanananay Taranaka vanona Jesosy, taranaka vonona hanorina ny ho avy rahatrizay. Mba tsy ho taranaka mitsipozipozy Jesosy a, na sanatria ho taranaka voaozona, tsy izany a, fa mba ho taranaka feno fahasoavana sy fitahiana izy ireo. Fa zay ary ange efa nanenina mafy mihitsy e, tsy nahalala anao meloloha kokoa. Efa lehibe ny ankamaroanay vao nahafantatra anao, rehefa tojo aretina na tojo olana, hany ka misy zavatra efa potika be da be mihitsy ny fiainanay. Dia rehefa lehibe ohatr'izao zay vao mahatsiaro manenina mihitsy, manenina anie zay Jesosy e! Any vao mibebaka, manapatapaka ozona satria mba te hanana taranaka sambatra eo anatrehanao. Fa sambatra raha samy sambatra izay olona afaka manorina ny tokantranony eo ambony vatolampy dia ao aminao izany Jesosy. Hanorina izay androany mba hananana an'izany taranaka vanona izany. Koa dia misandrata eto ary ianao mba tsy fihevitra, tsy fihevitray na fahalalanay maha olombelona fotsiny anay fa aoka mihitsy mba ny fitarihan'ny Fanahy Masinao ny taonanay tsy misy ho renay eto androany afa-tsy ny feo anao Jesosy a! Misandrata ianao dia mampianara anay, atoroy izay a, ampahafantaro anay ny Fanahy Masinao ilay efa nirahanao Jesosy hanokatra ny vavahadin-tsainay fa tsy hisy zavatra hainay eto a raha tsy eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masinao. Koa dia misaotra indrindra Jesosy a! Te hidera Anao izahay tahaka ny fanaon'ny anjely any an-danitra any, izay voalaza hoe mitalakotrokotroka tahaka ny varatra ary mirondrona tahaka ny ranobe, nefa tsy mahay izany izay fa tsotsotra ihany. Eto am-pitsanganana no hideranay Anao. Raiso re Jesosy azafady indrindra fa tena vokatry ny fonay rehetra manao hoe, Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, heniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Mipetraka isika. 190 andininy faharoa ihany a. Tonga dia hanomboka ny fifampizarana avy hatrany tsika. Ry Jesosy mitenena araky ny fombanao. Ry Jesosy mitenena araka ny fomba amina eo amina. Mba handre ny feonao. Mba handre ny feon fo marary fo marary na ibat batsaboy sy antra ny te hino fa tsy sahy haneho ny holatra. Eny ary e! Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika nahatratra an'ity vokatry ny sekoly alahady ity. Manahoana daholo nareo? Salama tsara? Tsangan-tanana ankavanana ary aloha izay salama tsara e! Aa matoa tsy nanangana dia tsy salama izay. Tahin'i Jesosy ianao. Aa dia manahoana daholo ny any amin'ny Facebook rehetrarehetra any a, ny any amin'ny onjam-peo maheno antsika. Misy raharaha moa nanilanin'ny tompony namantsika fa raha tratrany dia manenjika eo ihany izy a, rehefa avy eo a, Pasitera Miora zany fa za tonga dia hanomboka azy avy hatrany satria efa tsy andry mihitsy a zay hifampizarana amintsika amin'ity fotoana androany ity satria vokatry ny saha moa zany ilay hifampiresahana. Mety mino aho fa ny tompon'andraikitra na ny diakona mpiansa mety mba hanana teny kely ihany a, atao hoe fampaherezana na toromarika ho an'ny ray aman-dreny. Fanentanana antsika moa izany a, mba hampiditra ny zanakitsika aloha any amin'ilay hoe sekoly alahady izany. Fa na izany na tsy izany ary tsy hoe hiresaka fotsiny isika mahakasika ny saha fa tena hojerentsika mihitsy hoe inona no tokony hatao manomboka mihitsy a, marina hoe tsy antsipiriany a, fa ho ataontsika hoe hojerentsika amin'ny ankapobeny hoe manomboka mihitsy ianao mbola tsy nanambady a, ka hatramin'io ianao a niteraka io sy hatramin'izao ianao mitaiza zao a, na kely ny zanakao a na lehibe, ny zavatra tena hitako ato anatin'ny sehatry ny fanompoana dia le fanarenana ny efa tsy nety teo aloha, zany hoe zany hoe atao amin'ny fanompoana zany matetika zavatra efa rava tany aloha foana no aorina sy atsangana, dia manjary lasa hita hoe lasa misofra be tsika satria mihoatra ny hoe tokantrano efa rava dia manantona an'i Jesosy, tsy ratsy akory ary tena zay mihitsy ny antom-pisian'i Jesosy hanorina hanangana an'izay tokantrano efa rava izay. Dia rehefa nangataka ny Fanahy mihitsy izahay a, za tamin'ity asa androany ity dia hoe andao an, maninona moa raha atomboka mihitsy aloha hoe le fototra mihitsy ningaina no jerena, hoe ahoana ny atao mba hananana taranaka vanona zany, mba hananana tokantrano sambatra, satria samy maniry an'izany ange tsika e, mba hanana hoe fia- ankohonana sambatra, mba hanana ankohonana feno fiadanana, za aloha mino fa zany daholo ny irintsika ireo e, tsisy an'zany mihitsy hoe ah faly mihitsy zay fa mikorotana ny tokantranonay, fa maniry mihitsy hoe mba hanana tokantrano sambatra tsika, de zany ange tsy hoe tsy hoe efa manambady ao an-trano ianao an, zay vao hoe andao am'zay ahorina le tokantrano sambatra e, fa io an tena marina miainga mihitsy any amin'ny fiandohana, ny trano rehefa ahorina raha vao ratsy mihitsy ny fototra de hihozongozona foana ny trano, ary sarotra ny manarina anazy, dikan'izany an aleo le fototra mihitsy aloha ny ingaintsika, noho izany androany an. dia manana tombony daholo ny olona mbola tsy nanambady, ny efa manambady ihany koa, ny efa niteraka dia hametsika tombony daholo izy androany torohevitra. Za kosa anefa ny angatahako raha sitrakareo an dia andao tsika hifanakalo hevitra. Raha misy koa zany avy any amintsika torohevitra averiko ihany, aleo mba torohevitra amizay no omena. Tsy fantatro nareo na mahita hoe mandinika hoe ny olona amizao aho ohatrany indraindray lasa tsy manana tsy manana zavatra inona moa ny filazana izany e? Hoe torohevitra loatra omena fa ohatrany saika olana foana ny zavatra omen'ny olona na any am-piangonana mivory ary rehefa misy zavatra ataonao hoe andao tsika hanao an'ity vokatra ity ka le problème anie pastera tsisy fiara ka le fotoana anie efa akaiky loatra e ka le ohatran'izao anie pastera e ka ka le ohatran'izao de zay miteny ie za koa pastera mahita hoe ka le hanina ohatran'izao de zay ka raha vao zay daholo ny ataonareo zany a de pastera rery tsy tsy maintsy hitady vahaolana ao anatin'ity zavatra ity satria kale daholo ianareo rehetrarehetra. Marina ange zany e, kale zao kale zao, de za mahita hoe ny tena tsy mampandroso ny fiangonana, manana manana raison tsika, manana antony be dia be tsika tsy hanaovana zavatra anakiray, fa tsy manana antony tokony mbola hanohizana. Azonareo ve ny tiako hatongavana amin'izany? Zany hoe vitsy zany ao anatin'ny fiangonana ny olona hoe tia ny vahaolana, tia ny hitako vahaolana, fa saika olana daholo ny tena mameno. Raha azo atao indray aloha androany amin'ity fiarahantsika ity an, ho anareo izay nitaiza ekena akory fa tsy hoe lavorary ange akory e, raha mijoro eto ianao tsy hoe ianao izany ao an-tranareo hoe nga ny anazy tena anjely be izany izy mianakavy ao an-trano ao fa mety hoe misy olana ao aminao ao fa ijoroy aloha raha misy zavatra tsapanao hoe ny anay an, ny fomba nitezana ny zanakay dia ohatran'ity sao mba mety amin'ny sasany le izy. Azonareo ve le tiako ho tenenina? Zany hoe raha miakatra eto indray ianao zany androany aloha dia ny fangatahana hoe aza le olana aloha no entina fa andao indray aloha mba mameza vahaolana fa ny zavatra hitako hoe raha samy manome vahaolana tsika dia mora tafavoaka ny fiainana. Tena hoe raha zay tonga dia hoe ty koa misy vahaolana, ty misy, ty misy fa rehefa hita anie ny vahaolana miankina amin'iny ihany ny ahafahantsika miroso e! Fa raha olana daholo mantsy a lasa reraka ny hafarantsika dia zay anisan'ny angatahana zany a any amin'ny faraparany zany dia mba iriko ianareo a hanangan-tanana ny amin'izay hoe ity misy vahaolana. Ndao ary hojerentsika hatrany hoe miainga aiza moa izany isika dia miafara aingana, miafara aiza aloha. Ny voalohany a, miatomboka mihitsy aloha, ekena hoe tsika tsy hiresaka any amin'ny fahazazana. Tonga ary ny fotoana izao a, dia tokony efa fotoana ny hanambady ianao. Fotoana hanambady ianao satria tsy maintsy miainga any amin'ny mpivady aloha vao misy zanaka. Tsisy olona hoe niteraka tsisy mpivady zany kosa aloha e! Za mino fa tsisy an'izany hoe te za niteraka pasitera fa tsisy lehilahy niaraka tamiko fa bevoka ho azy tao an-trano tao fotsiny aho. Fa tsy maintsy misy olona roa. Dikan'izany zany miainga any amin'ny olona roa foana aloha le resaka. De averina foana hoe raha vao manaiky tsika hanaraka an'le toromarika an'i Jesosy a, de tokony tsy de hisy tsy de tokony hisy olana loatra amin'ny fiainantsika ao aoriana. Voalohany a, dia misy ny lalàn'Andriamanitra efa hitantsika fa sady mamintina isika. Raha hanambady ianao a, dia ireto avy aloha ny zavatra tokony ho fantatrao anatin'ny fanambadiana. Genesisy toko faharoa andininy fahefatra amby 20. Efa nomena ny tanora teo ireo fa manamafy, manamafy sisa isika mba tsy hahalava be an'ilay resaka satria saha mantsy ny resakitsika izany ilay sekoly alahady hoe mandra-pahatonga eo amin'ilay resaka saha. Genesisy toko faharoa andininy fahefatra amby 20. Averintsika miara-mamaky tsika rehefa mahita ary Genesisy deux 24. Ao ary. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ary noho izany, miara-mamaky tsika amin'ny anaran'i Jesosy, ary noho izany. Dia handao ny ray sy ny reny ka hikambana amin'ny vadiny, dia ho nofo iray ihany ireo. Amen. Miainga any amin'izany ny fototra tsara indrindra. Raha hanorina tokantrano izany an, dia izao aloha, tsy maintsy mandao ray sy reny aloha ny lehilahy, dia mikambana amin'ny vadiny, dia ho nofo iray izy roroa. Tiana hahatongavana amin'izany izany dia izao hoe, tena hiresaka, tsika aloha androany tena hiresaka mihitsy e, dia mba tsy hisian'ilay hoe isaky ny mihaona dia lasa olana ara-tokantrano foana aloha. Zao ry izy rahalahy sy ranabavy a, ry ny tena tokantrano vanona araka ny nanorenan'ny Tompo azy dia eo ambony eo aloha hoe nilaza Andriamanitra hoe tsy tsara raha irery ralehilahy, dia fantatsika tsara hoe tamin'ny nanorenan'Andriamanitra an'izao tontolo izao a dia lahy sy vavy aloha ny ao, tsy afaka miady hevitra ankoatran'izay mihitsy tsika. Raha vao mahitsika aloha any amin'ny télé hoe zay ange tsy fidona anay na vehivavy anay na na lehilahy anay a, dia zay aloha fa to dia tsy ara-baiboly aloha zay e! Andriamanitra zany tsy namorona hoe ity anankiray ity moa zany ataoko lehilahy izy ity sa vehivavy e! Tsy hitako zay anaovana an'izy ity zany fa ah aleo aleo zay mety aminy zay inona mety aminazy eo zany a, dia zay mety aminazy eo. Fa Andriamanitra raha namorona lehilahy no noforoniny dia nalainy tao anatin'izany isa indray dia isany anankiray vehivavy. Dikan'izany lahy sy vavy no namoronany antsika. Za aloha mino fa zay aloha dia efa mahavaha olana be zay a! Ny ankoatran'izay zany a dia efa tratrana karazana déformation teny anelanelany. Ho azavaiko aminao eo ny antony mety nahatonga ny sarim-bavy, mety nahatonga ny sarin-dahy fa eny an-dalana eny tsika milaza an'izany. Rehefa voaforona ireo a dia hitan'Andriamanitra zany fa tsy tsara raha irery ralehilahy. Hanamboarana vady, tamin'Andriamanitra namorona vady izany aho, ho an'Andriama-, ho an'i Adama aloha, dia nalefany teo daholo aloha izany ny karazana biby, dia rehefa nijery hoe autruche lava tenda be ohatran'ny tsy mifanaraka amin'i Adama izy izany an, ity toa lava tenda be ity iray ity, tsy mety amiko, nalefa teo daholo ny karazany rehetra rehetra, dia hozy izy Andriamanitra hoe tena tsy misy sahaza azy mihitsy ireto, fa alao izy hanamboarako vady sahaza ho azy. Dia ny tohin'ny tantara dia izao, somary sady mandingandingana ihany an, ny tantara dia hoe nampatoriana ralehilahy. Te hilaza izany tao anatin'io hoe natao sondrian-tory i Adama. Ny olona izany raha manambady dia averina ihany, tsy izy no misafidy ny vady ho azy fa Andriamanitra mihitsy no manome vady sahaza ho azy. Hatreo koa mazava an! Teneno aho raha vao tsy mazava. Dikan'izany zany tsy za mankeny ambony tamboho dia tss or tsy vava tsy mety amiko ianao zany an! Ah ho aiza izany dia hitady vady aloha dia manao metimety hitady vady. Ny vady zany raha amin'ny baiboly, tsika zany tsy hiresaka ankoatry ny baiboly androany. Ny vady zany an dia tsy ianao no mitady azy fa Andriamanitra no nanolotra azy. Satria natao sindrin-tory. Zany olona matory zany ve manana anjara sa tsy manana? Matoa izy nampatoriana dia tsy nanana anjara tao amin'ny asa izay nampandreketina azy. Dia Andriamanitra izany no mahalala hoe tia ny sahaza ho an'ity lehilahy ity. Noho izany izany, ny tena mpivady, raha tianao ho sambatra ny tokantrano aty aoriana dia Andriamanitra irery ihany no tena mahalala ny sahaza. Atsangano an-tanana izay neny fijoroana vavolombelona tamin'ny radio izy omaly hariva, izay mba neno. Ah ianao de ary vitsy nareo zany a! Rehefa alakamisy hariva ao amin'ny radio Fiotazantsoa misy fijoroana vavolombelona. Nisy renim-pianakaviana nijoro vavolombelona tao hoe za raha ny tiako de ity mihitsy ny efa tiako fa ny entiko am-bavaka tamin'i Jesosy de hoe ny anankiray charbon be a fa ny anankiray hitako tao an-jaridaina hozy izy. De le tao an-jaridaina izy nefa le rainy ohatran'ny mba nandrinandry tamin'ny foko fa nasehon'ny Tompo ahy hoe raha ity tokoa ny lehilahy miaraka aminao a de hijaly ianao any aoriana any. Fa ity ny tena vadinao. Te hilaza zany hoe ndraindray a le masontsika mamitaka. Tsika zany ndraindray manao hoe tena mety amiko ity Jesosy. Fa Jesosy mahalala hoe zao io no mety aminao fa aoriana kely eo dia ho hitanao fa tsy sahaza anao intsony io. Dikan'izany a aza miady varotra amin'Andriamanitra mihitsy rehefa hoy izy Andriamanitra hoe tia ny vady sahaza ho anao. Mazava koa hatreo an! Dikan'izany ry havana malala ao amin'ny Tompo an, Andriamanitra rery ihany no mahalala ny vady sahaza ho anao. Isany angatanana ny ray eo izao hoe, dia ahoana ny ahalalana ny vady sahaza Pasitera? Tsotra ihany ho eto am-bavaka io dia Andriamanitra no mamehy an'io e! Tsy afaka hiteny hoe baribary maso izy na ohatran'izao ny maso na lava volo izy fa Andriamanitra no mahalala an'io vady sahaza io. Za ho'a nijoro vavolombelona taminareo ny ahy ny vehivavy lava be no neritreretiko nefany an fohy kely izao ny vadiko. Fa tena sahaza ho ahy le vady aho satria izy mahalala an'izay. Andriamanitra, aty aoriana ange ianao vao miaiky hoe mahay ianao Andriamanitra ka. Tena ito mihitsy no mety aminà ity vehivavy ity, raha le tary le manao ohatran'izao hoe ianao ry José Alain tena tiako ianao an, de za misy vehivavy miaraka atao ohatran'izany mantsy lava hoho be mihitsy. Fa raha lasa pasitera an, tsy mandray ravin-deny io dia angamba ho sahirana satria sady tsy hahavita hanasa ny lamba koa tsy hahavita niniana, za mandeha isan'andro isan'andro tsy hahavita hatsaka. Dia fantatro mihitsy hoe tena io ny vady sahaza ao, tsy le lava le miaingitsaingitra be ireny a, raha tsy izany ho sahirana mitady kotoleta hohanina isan'andro isan'andro. Dia Andriamanitra izany no mahalala vady sahaza. Azonareo tsara izany? Io nge amin'ny voalohany ianao manao hoe tena mety io, fa Andriamanitra manao hoe tsy io. Dia Andriamanitra efa nanome torohevitra ao amintsika fa tsy hibahana lavabeny amin'izay a, nanome toromarika hoe aza mety asiana zioga tsy hatonina anareo hikambanana amin'ny tsy mino. Mba raiso naoty mihitsy izany. Korintiana faharoa toko fahenina andininy fahefatra ambin'ny folo. Resaka, satria mantsy taranaka ny resahantsika eto, dia jerentsika hatrany am-piandohana mihitsy. Aza mety asiana zioga hikambanana aminao amin'ny tsy mino. Korintiana faharoa, dia avy eo jerentsika io Genesisy io. Ndao jereo aloha ilay Korintiana, Korintiana faharoa. Mba hanaro amin'izany re ny zanakao. Teneno izy fa indraindray a, misy zioga tsy atonina antsika mivetsika amin'ny fiainana dia lasa sahirana be tsika. Korintiana faharoa toko fahenina andininy fahefatra ambin'ny folo. Aiza moa izany toko fahenina andininy fahefatra ambin'ny folo. Ndao ary vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aza mety asiana zioga tsy atonina anareo. Maninona hozy izy? Hikambanana. Amin'ny tsy mino. Efa nanao an'izany nge fanoharana ohatr'izany, aleo kisa kely mihitsy nareo fa za ty miresy marina tsy marina. Niresaka taminareo an'izany aho hoe ahoana moa raha misy mitondra zioga, misy sarety anankiray eto dia misy zioga eo aloha eo, dia kisoa ny eo amin'ny ilany ao dia omby ny eo amin'ny ilany. Mety ve zany? Ny kisoa isaky ny mandeha dia zay rano hita eo dia tsy misy daholo ny milamano izy. Le omby atsy ambany andao andeha, ndao. Le kisoa mbola asa aloha mbola mitrongy an'ity aho eto zao. Trongisiny eo io, zay hitany rehetrarehetra hohaniny daholo. Tsy zany ny kisoa zany, hohaniny daholo. Ianao zany a omby, le miaraka miray miray aminao a manao fiainana kisoa. De reo zany le hoe zioga tsy atonina antsika zany, raha ohatra ianao zany ka mieritreritra hanambady olona tsy kristianina de zay sary teneniko zay ataovy ao an-tsainao hoe za zany hiray zioga amin'ny olona tsy mino, ny atao hoe tsy mino zany de manana fiainana tsy mitovy amin'ny fiainanao, de tsy maintsy ho sahirana ianao, zay alehanao de mitrongy foana io, zay alehanao de farany tsy tonga any am'zay alehany, tsy hanalava ny am'zay fa tokana ihany de zao hoe raha vao hitanao mihitsy Fa misotro na migoka io olona io an, io lehilahy miaraka aminao io, io vao ataonao azafady, miara olon-tianao na sipanao io an, tonga de aleo tonga de misaraka de ny eo aloha, fa de efa maneho aminao zany Jesosy hitanao fa io mamy lava, zay nge mahatonga ny hoe misy fotoana hifampizaha toetra aloha e, mba tsy hisian'le taranaka any aoriana, raha vao manambady mamy lava ianao an, lojika tsy maintsy hanapaka ozona ianao. Satria ny taranakao koa tsy maintsy ho taranaka mpisoro toaka. Ny rà ao anatin'io lehilahy io ihany, ny rà ao anatin'ny zanakao fa rehefa mitambatra ny ADN anareo, iny mamia an'ilay zaza iny. Dikan'izany tsy maintsy hanapaka ozon'ny fisotroan-toaka ianao. Dia efa mitombo indray izany aloha ny inona moa? Devoaranao. Izay no mahatonga ny tenin'ny Tompo hoe aza manambady inona moa? Miray zioga amin'io zioga tsy antonona ananao. Dikan'izany eo nareo zao vao mandinika hoe matetika mantsy an, efa lasa lavitra, Pasitera a, izy anie ka mamy lava fa angaha tsy fantany, eny e, tamin'izay vao nivady nge izy tsy dia tena mamimamy ohatran'izany fa mba nisotrosotro ihany e, ihany, ary io nge afeniny anao amin'ny voalohany e, ny lehilahy aloha tena saka manafika io mihitsy izy io indraindray a. Ma eny e, tsy hoe manala baraka antsika lehilahy fa sao dia zany jerijerenareo fa ohatr'izany io satria tilitily anao izy fa rehefa azony ianao miaraka ao a, asehoko fa tsy afa-miala intsony ianao rehefa avy eo ka, hitanao amin'izay le maha izy azy de angatao tsara mihitsy ny Tompo. De inona ny zavatra misy a, rehefa miray zioga ao any aoriana any amin'izay de hitaraina amin'izay, sao pasitera ny olana zao le olana, De efa nitenenana foana fa angaha tsy fantatrao izy io hoe mpisotro moa? Efa fantatro ihany ka naninona mbola ka tiako anie izy pasitera e, fitiavana hono manarona fahotana maro de mba voa voasarisariko tao aloha le fahotana. De marina zay satria mbola miredareda aloha le fitiavanao an, de mbola mety io amin'ny voalohany. Miredareda ny fitiavanao de mbola mety io amin'ny voalohany. Fa rehefa ela am'zay ny ela de ho hitanao hoe mi-souffre zany. Tena mahatsiaro miady rery aho, za rery sisa mamelona ny vady ama ny zanako ato, za rery satria mazava ho azy fa raha mamy lava izy tsy hahavelona anao zany mihitsy. De zay mahatonga ny hoe tonga de tapaho androany ho anareo rehetra rehetra zay vao manao, etsy le efa manambady hoa no teneniko eto aloha a, fa le vao hiditra ao anaty tokantrano. Mazava hatreto ny resaka a! Aleo tsy afangaro mihitsy sao dia hoe zay ary hitanao zany fa pasitera mihitsy no niteny hoe misaraho amizay e, ialako amizay ianao androany fa nahatsiravina ela ny niandrasako an'izay teny izay. Aha! Dia andao tohizantsika le Genesisy amizay. Rehefa tena resy lahatra ianao, namangy anao ny Tompo, tena mamangy Jesosy. Raha naheno an'le maly nareo tamin'ny lakamisy maly tena hozy hoe Jesosy a, zay foana ange ho any tsy mino anao e, nangataka hozy le neny, Jesosy ô, tena porofoy amiko fa io ny vadiko, nanofy any alina hozy izy hoe tao an-jaridaina zay izy re dia niantso dada hozy izy io mihitsy zany le anjaranao io ka, zay zany le izy zay, de aseho indray le ary raha le anankiray indray nanahoana, de ohatran'ny nihosotra saribao be zany zay hozy izy tao anatin'le izy a, manaporofo zany fa ho ratsy fiafara raha miaraka amin'io, tena azo atao tsara ny mangataka amin'i Jesosy. Porofoy amiko Jesosy a! Iza amin'ireto ny vadiko a! Iza amin'ireto raha mety misy maromaro isafidiananao moa ao zany e! Raha ohatra ka misy, raha io koa moa miaraka aminao dia anteneno amin'i Jesosy hoe raha tia marina. Rehefa vita izay a, tsy tsika tsy zara tarazoka ela amin'izay aloha fa étape mila lalovana. Dia miditra amin'izay tsika ny amin'ity le Genesisy ity amin'izay. Rehefa hivady ry havana malala ao amin'ny Tompo dia tsy maintsy ity ny étape. Tsy maintsy, tsy afaka mandika an'ity. Mandao ray sy reny, efa nampianarina teto izany fa tsaroako fa tsy hamerina an'izay lava be aho. Ny atao hoe mandao ray sy reny dia hoe lehilahy, vehivavy lehibe mahalỳ lalana tsara, tsy miankin-doha amin'i dada sy neny, tsy ilay mpindrana sira ao amin'i dada sy neny, tsy ilay mpindrana siramamy sy briquet ao amin'i dada sy neny, ka mba ampindramo vary kely aho dada, ampindramo laoka kely aho, tsy izany fa handao ray sy reny lehilahy tena vonona hamelona vady aman-janaka. Zay ny atao hoe mandao ray sy reny zay, zany hoe mandao ny fahazazana, tapaka ny tadi-poatra, zany tompoko ny olona vonona hanambady. Rehefa mandao ray sy reny dia mikambana amin'ny vadiny. Ny atao hoe mikambana amin'ny vadiny indray ry havana malala dia tsy maintsy atao mariazy. Averina, telo, inona moa izany, telo toko mamasana andro ny fanambadiana raha te hanana taranaka sambatra sy miadana ianao. Reto avy, tso-dranon'ny ray aman-dreny, tena important be mihitsy, izay no nahatonga an'i Jakoba naka ny tso-drano tao amin'i Isaka. Ilaina, iny le soratra sy vody, vodiondry sy fisehoana, hakana tso-dranon'ny ray aman-dreny. Faharoa, toko faharoa, tsodranon'ny fanjakana isoratam-panambadiana. Ry misora-panambadiana tompoko dia sady misoratra ara-panjakana no mangataka ny tsodranon'ny fanjakana izany. Ary ny fahatelo, izay ngeza indrindra dia ny mariazy ety am-piangonana. Ny mariazy indray dia angatahana ny tsodranon'Andriamanitra hahatonga azy hiditra an-tsehatra ao amin'ny tokantranonao. Dikan'izany, tsy misy olona afaka atao mariazy ety am-piangonana raha tsy vita soratra izy. Mazava aminareo a, voa voararan'ny lalam-panjakana mihitsy ny manao mariazy raha tsy vita soratra. Izany hoe ilaina ny tso-dranon'ny ray aman-dreny, tso-dranon'ny inona moa izy teo? Ny fanjakana ary ny tso-drano Jesosy. Reo le hoe hikambana amin'ny vadiny. Reo tompoko ny atao hoe lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe vita mariazy. Reo ny azo atao hoe mpivady. Hatreto aloha dia aoka hazava, tsy ny olona niteraka 17 ny atao hoe mpivady fa ny olona vita mariazy. Raha ohatra ianao izany na mihaino an'izao onjam-peo izao ka mety efa niteraka folo nefa tsy vita mariazy dia tsy mpivady ny anaranareo raha eo anatrehan'i Jesosy. Zany tsy hoe ka zay ne pasitera efa fito ny zanakay ka ahoana moa zay ny tsy mpivady. Non, tokantrano maso ny anara imaso ny anaran'izany. Zany hoe mbola tokantrano fijangajangana izany. Mazava koa hatreo ny resaka a! Ny atao hoe tokantrano ara-baiboly a dia tokantrano vitan'ireo telo toko mamasan'andro ireo. Le mariazy ny tena importance le soratra any amin'ny firaisana. Mety hoe ny raharahan'ny ray aman-dreny iny tsy olana fa ze nifanarahanareo sy ny ray aman-dreny tany fa rehefa avy amin'Andriamanitra io a dia avy amin'Andriamanitra rehefa avy aminy dia izy no mitsodrano an'io rehefa avy eo. Dikan'izany a ny zaza rehetrarehetra teraka tao anatiny, za zao anisany, tsy vita mariazy dada sy neny dia tsy maintsy tapahana ozy ny fijangajangana fa raha tsy zany koa dia hiteraka tsy vita mariazy ao aoriana kely eo dia hanao tokantrano imaso izy. Mazava aminareo zay a? Dia lasa ianaran'le taranaka aty aoriana izay zavatra izay. Noho izany tsy maintsy vita mariazy ara-dalàna, zay no atao hoe mpivady ao amin'i Jesosy. Reo amin'izay vao nolazain'Andriamanitra amin'le tapany fahatelo amin'izay hoe mandao ray sy reny hikambana amin'ny vadiny, dia inona amin'izay le fahatelo? Inona le fahatelo ao amin'le Genesisy teo e? Zay vao maninona izy? Raha averintsika tsara dia hoe mandao ray sy reny, miara-mamerina aloha tsika. Avereno tsara mihitsy hoe mandao ray sy reny. Ah. Eny tompoko, zay vao nofo ray a, izy roroa. Zay vao miray izy e, zay izy vao tokony hiteraka. Fa ny problème tsika zanak'olombelona mitsimbadimbadika ny zavatra rehetra rehetra hitintsika anaovana anazy. Efa nofo anankiray efa ohatran'izany vao tserererem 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 tserere ao moa zany ingeo am'izay ny voaly. Dikany hoe ingaina voaly anie zany hoe zay vao hisantatra ianao anatin'iny e. Ka na le lehilahy ary ianao rehefa hitako foana ko ingaina maninona ihany koa ary ty zavatra ty. Efa tazako daholo ary. Azonao ilay tiana hahatongavana amin'izany? Izay nge nanaovana akanjo fotsy e! Mariky ny fahadiovana. Izay vao hoe io jevao amin'izay raha mivoaly aroy amin'izay vatin-kena rehefa hitako foana moa ity fa mba hiainga foana. Izay nge ilay problème e! Satria efa nofo iray dia teriterena amin'izay ilay mariazy. He! Efa bevohoka, andana ataovy mariazy haingana. Dia ohatran'ny rehefa tonga eto mivindavinda be mihitsy hoe ao amin'ny fonareo tsara, eny e, tao amin'ny fo moa fa izy efa bevohoka dia tsy maintsy mivadiana. Ohatran'ny mahakamo be ny mieritreritra an'izany hoe tsy maintsy mivadiana izany. Fa nga misy an'izany hoe tsy maintsy mivadiana izany? Matoa nareo navita zaza tsisy tsy maintsy izany ka! Azonareo ve zany e? Tsisy an'izany! Matoa reo io tonga de nekena io ah! De zay no mahatonga an'izy hoe tsika anie mandika rafitra, de raha vao ohatra ka bevoka io vao atao mariazy, tsy maintsy miteraka olana be am'zay io! Le ray aman-dreniny tsy maintsy hiantoka an'izay rehetra rehetra de dépense ao, le ray aman-dreniny fotsy volo am'zay hoe afa-baraka, za mba mpiandry ihany nefa ianao ty bevoka, de hahafotsy volo tanora, ary aoka ho fantatry ny tanora fa ny mahafaty haingana ny ray aman-dreny dia ny ditran-janany. Ny mahafaty haingana ny ray aman-dreny dia vokatry ny ditran-janany. Ka zay no mahatonga antsika hoe ringana ny olona noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Raha tena izy an, vita mariazy ara-dalàna, zay nareo vao. miaraka ianareo. Za aloha an, za na nisy nanontany an'izay dia za tsy mahay mamaly an'izany hoe mila andramana hono le vehivavy fa sao dia tsy tsy haiko hoa zany an, tsy ohatran'ny tsy baiboly koa ohatran'ny tsisy an'izany hoe ka andramo raha raha vehivavy ka rehefa hitanao fa mety dia vadio amin'izay. Tena marina e! Za manokana en personne tsy fantatro izay nampianatra fa za tena mandà kitsirano an'izany mihitsy aho hoe andramanao ny zanak'olona hoe ty ve dia avy eo vao vadianao. Zany an, fijangajangana izany. Azontsika tsara izany an, fijangajangana izany, tsy azo andramandramana izany io, fa io izany Jesosy, anontanio Jesosy dia Izy no maneho. Mahazo vahana be mantsy tsika raha vao misy fampianarana kely, andramana aloha akia, andramana aloha ka ty tsy hay, tsy fantatra izay tohiny ao aoriana ao. Raha baiboly an, fijangajangana ny firaisana alohan'ny fanambadiana. Azontsika izay an, dia hanapaka ozin'ny fijangajangana daholo indray tsika rehefa avy eo. Dia io an lasa problème. Tsy maintsy miteraka olana foana ny fahotana. Somary mamintina kely aho hoe ny atao hoe ozona ange dia vokatry ny fahotana e. Ary rehefa nanota ianao tsy maintsy mibaby ozona. Ny fahotana rehetra dia tsy maintsy misy vokany daholo, tsy maintsy misy ozona aty arinana. Dia lasa hanapaka ozona ianao. Noho izany an, raha ohatra izany ka mandeha izany ny tenin'Andriamanitra hoe mandao ray sy reny hikambana amin'ny vadiny ho nofo iray, raha vao narahanao ara-dalàna tsara izay, vita mariazy tsara ianareo, izay ianareo vao miteraka dia izay io zanakao io vao manomboka hoe zanaky ny fitahiana sy ny fahasoavana, satria notsofin'Andriamanitra rano tsara mihitsy ilay reniny sy ilay rainy, tsofina A Manomboka anio a dia hikambana ianareo a, izay nakamban'Andriamanitra tsy sarahan'olombelona. Dia ny tsofina rano miteraha ma lahy sy vavy sy ny rehetra rehetra ao sy tso-drano. Iny le tso-drano iny no mipetraka ao anatin'ny fanahinao, mahatonga an'le zaza hipetraka amin'izay. Aza adino fa ny fiainana ara-panahy no tena lehibe indrindra. Dia raha vao avy eo ny zanakao lasa zanaky ny fitahiana sy ny fahasoavana. Noho izany izany a, izay ivelan'izay rehetra rehetra voatonona rehetra rehetra izay a, dia tsy ara-tsoratra masina. Eto tsika a, eto tsika androany, izay voalaza amin'ny baiboly aloha no resahantsika. Mazava aminareo izany tenenina izany a, izay voasoratra ato anatin'ny baiboly a no resahantsika. Tsika izany tsy hiheno satria izao hozy izy izao, izao ihany hozy izy ihany, izay ato aloha ka, tsika tsy fa izay ato aloha izay voasoratra ato, dia ato ity a no lalam-panorenantsika. Inona indray no atao rehefa manomboka mitsaika ny zaza? Reto avy ary no anisan'ny tokony ho zavatra tsy dia tsara atao loatra rehefa manomboka mitsaika ny zaza. Mazava ho azy moa izany fa dia raha raha ny baiboly katolika no jerena fa misy baiboly katolika manambara an'izany, nisy vehivavy izay tsetsatsetsetra ny ilazako an'ity an, na Tobia niaraka tamin'io vehivavy io, Saraha izay angamba ny anaran'ilay vehivavy. Izay lehilahy miaraka amin'io rehetra rehetra dia maty daholo, maty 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 maty, fampitony ahy ity lehilahy ity. Ry Tobia ny anarany. Rehefa hiaraka tamin'io ilay lehilahy dia izao no nataony hoe tsy hiray aloha tsika sy ianao fa andao tsika aloha tena hangataka amin'Andriamanitra hivavaka, tena hivavaka dia amin'ny andro fahatelo tsika miaraka rehefa avy eo. Dia rehefa vita izay dia tonga avy any ny anjely Raphaël nandroaka an'ilay fanana Asmodea. Mba raiso note fa indraindray adinoko eto foana izany. Asmodea. Io devoly natao hoe Asmodea io ny atao hoe fanahy manambady. Soa ihany fa tadidiko, fanahy manambady. Izany hoe ny fanahy manambady dia taritin'ity lohan'ny lohan'ny demonia atao hoe Asmodea. Misy A mihitsy ny farany, A S M O D E A. Asmodea. Le fanahy manambady a, de misy olona ohatry ny miaraka aminy sy ny rehetra rehetra, manofy misy miaraka aminy. De reo vao io no tafiditra ao anatin'le renim-pianakaviana na le ray a, miady lava foana izy ao an-trano ao sy ny sisa. Tsy hiditra lalina ny amin'izay satria resaka tontolo ara-panahy hafa mihitsy zany fa tsika moa amin'ny saha moa de tsy maintsy hoe hidina ho any amin'le saha amin'izay tsika. Ny any tanjona mahatonga antsika miresaka an'izany zany hananana an'le saha kely a, tena mba hoe tahian'i Jesosy. Midina tsika zany hoe Roahina io an, vavaka ry zareo, nandroaka an'io demonia io an, niala io zay ry zareo vao niaraka. Dia tsy maty intsony izy taorianan'izay, tsy maty intsony le lehilahy io an, fa niadam-pinaritra izy mivady. Ny tsara zany an, rehefa vita mariazy ny olona dia mametraka eo am-pelatanan'Andriamanitra mihitsy aloha ny tokantrano sy ny isan'ny zaza eo am-pelatanan'ny Tompo. Zay ny tsara indrindra. Reto avy soso-kevitra omena anareo fa mandeha be io fotoana io mantsy dia sao dia tsy ho vita intsony. Anisany, tsy hoe tsy hoe misy laharana reto a, fa reto aloha tokony mba farafahakeliny atao. Rehefa mitsaika ny zaza raha azo atao, raha azo atao a, mba hananana taranaka sambatra sy miadana, raha azo atao ny tsy manao fanabeazan'aizana dia aza manao, afa-tsy ny fanabeazan'aizana naturel irery ihany. Ry saha ho'a ny resahantsika io dia na inona ary dia tena le saha mihitsy io resahantsika io ka, manjary misy fiantraikany any amin'ilay ankizy kely io rehefa avy eo. Ny antony a, Ny naturel efa hainareo, nareo efa nampianarin'i Jesosy an'izany, ampianarin'ny dokotera an'izany dia tsy misy afa-tsy ny hoe fanisan'andro, zay aloha ny naturel zay. Raha tsy maintsy ianao satria maditra ny vadinao, na tena mpiodina na tsy fantatra, anontanio ihany aloha Jesosy. Fa be dia be ny vehivavy maty ny fanabeazana aizina. Miaka-midina ny tension-ny, manao palpitation be tamiko izy satria tsy zakany le produit, misy ara torana tamiko izany indray, misy tonga dia lasa tonga dia konanina be ny sasany vao manao an'le izy iray volana tonga dia lasa ngôza lahy be mihitsy izy, ngôza vavy moa izany fa tsy ngôza lahy be an, satria misy effet-ny daholo amin'ny hormones izany. Mazava amintsika izany an, dia anontanio mihitsy Jesosy hoe ahoana, iza amin'ireto re ny ankasitrahanao Jesosy a? Misy karazan'olona teny aminay a, tsy torana lava foana, nroahana ny devoly matoratorana, nroahana ny kalanoro, nroahana ny vazimba, miala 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 miala, herinandro tapa-bolana torana ihany, inona ihany ary, nroahana nroahana nroahana, farany ramatoa mihitsy no vangian'i Jesosy hoe manao fanabeazana aiza an'io? Nanontany izy, ah, za tsy manao an'izany ka, za tsy manao an'izany. Ray volana vao nivaky torana fanintelony tao tampon-tanànan'Ambohimanga vao hoe, za anie manao fanabeazana aiza anie. Koa hoe naninona ianao tsy niteny ka menatra, ka ianao ange raha manantona an'i Jesosy tsy mahazo menamenatra izany e. Tsy maintsy tsorinao hoe ity ilay zavatra nataoko, dia natao hoe aisory haingana io zavatra nasisika an'io fa tsy zakan'ny tenanao io. Dia tena nesoriny, tsy torana intsony izy taorianan'izay. Misy zavatra kay izany tsy tsy mila fandroahana devoly iray volana sy roa volana fa misy zavatra mihitsy ataontsika fototry ny aretina ao amintsika ao. Dia raha azo atao dia elana izay. Ary raha nanao an'izay indray tsika mba hananana saha sy taranaka vanona dia izao re olona, raha vao mijanona amin'ny fanabeazana aizana dia tsy maintsy midio aloha amam-bolana maromaro ilay vehivavy zay vao tokony miteraka fa lasa tratran'ny malformation ny zanakao raha sanatria ka misy an'le produit ao anatin'le reny a nefa manomboka mipetraka le zaza mety ho sima mety ho lasa tsy tonga volana mety ho lasa inona koa be dia be ny antony satria mbola nisy herin'le fanafody tao amin'ny kibonao tao nefa bevoka tamiko ianao Zay anakiray an, anisan'ny miteraka an'le zaza am'zay rehefa avy eo hoe ty zaza ty pasitera ohatran'ny tsy ampy tsy ampy vola an'zany, ohatran'ny tsy mahatakatra n'inon'inona, ohatran'ny tsy maha, anisan'ny antony zany, ka ry sahirana ny mpanabe rehefa avy eo satria misy malformation le zaza. De raha azo atao koa de mba efa prêt tsara ianareo vao miteraka. Fa indraindray le zaza mampalahelo satria zaza tsy nirina ny ankamaroany. Tena za ange tsy nieritreritra ny ho bevoka intsony kanjo ianao bevoka tonga indray ianao ry zanako ato anatiny ato. De lasa malahelo le zaza. De zany koa mahatonga an'io zaza io an lasa maditra io rehefa lehibe satria zanaka tsy nirina, vohoka tsy nirina zany. Ohatry ny hoe azafady moa le fiteny hoe accident moa zay moa ny filazana azy? Ohatry ny hoe par accident ka na iza ary ve maheno an'izany hoe za ty ny accident no nahatongavako tety an-tany. Ahoana moa nahatongavanao? Sa re olona accident dadanay sy mamanay dia tonga tety an-tany fa accident ka za hono zaza tsy niliana eh tsy niliana hono ahy eh dia mitomany io zaza io. Marina ange zany e! Misy ah mifona fa fa ny vadiko moa manatrika eto an, le zanakay faran'izay mantsy tratran'izay hoe vavy lahy kely nirina lasa vavy de vao teraka de ohatran'ny miavona be le reniny hoe ah mbola vavy ihany, tadidin'le zanako faravavy io, za hono kay dada zaza tsindriana tsia za fa tena tian'i papa be ndry, de lasa henoko lasa misy fiantraikany be amin'ny toe- toe-tenany le izy, ohatran'ny hoe izy zany an tsy nirina ho vavy fa lany ny irinana azy de misy fiantraikany be io rehefa avy eo, zay zany de efa mila manapaka ozona zany daholo ze reny, raha vavy reny eo a, isaory an'Andriamanitra fa io mihitsy le tena sahaza ho anao, misy olona tsy niteraka afa-tsy vavy be dia be fotsiny any de hoe zay pasitera tena mahantra fa tsy manana lahy, tsy taitra fa ho feno lahy daholo ny ao an-tranonareo aoriana ao satria hanambady ianao, zao ange e, azafady fa tsy hoe mananona, aleo ary ange indraindray vinany toy izay zanaka e. Ny vinanto lahy re olona tena tian'ny rafozany kokoa indraindray a! Za tsy haiko aloha ny an'ny hafa fa za mahita an'izany a! Za zao tena tia be ny rafozam-baviko a! Tia, indraindray raha ohatran'ny lasa miangatra any amin'ilay rafozam-baviko aho fa tia kokoa, dia hoy za aza manao an'izany fa firenena be nge reo aminao raha efa-bavy ny zanakao na telo vavy, firenena ngeza be anaky-telo nge ny eo aminao ao e! Ie! Ny manala zaza tsy hono, hoy Jesosy, dia tena mamono firenena iray manontolo. Tena ny Tompo mihitsy namangy an'izany hoe tsy, Pasitera, teneno ny olona, fa izy mieritreritra hoe zaza ray no nalana, fa raha zaza ray no nalana hoy izy olona aman'arivony aman'arivony maty ao anatin'iny. Aza adino fa tsika rehetra taranak'i Abrahama daholo ny ankamaroantsika rehetra rehetra ireo e. I Abrahama anie olona ray e. Ka raha nadiditra izany ny renin'i Abrahama sy ny dadany dia nanala zaza, tsy nisy tsika rehetra rehetra. Azonareo tsara izany? Noho izany, ny mahatonga ny fanalan-jaza tena fahotana ratsy tsy mamono olona iray fa mamono génération iray manontolo. Génération iray manontolo rahalahy no vonointsika ao anatin'ireny. Ranabavy, Ho an'izay nanala zaza roa sy telo a, génération telo izay maty. Tsy fantatrao io génération tokony ho avy io na mety io le génération tokony nananganan'Andriamanitra an'i Madagasikara. Tsy fantatrao na io le génération tena, ianao ange mieritreritra hoe zay mahantra dia nesorinay e! Fa tsy fantatrao anie ny fahagagana ataon'Andriamanitra ao anatin'io e! Zay maha Andriamanitra azy, maha-morona. Vao teo zay izy sy Pasitera Tsiandavana nitory an'ilay hoe na eny an-tampon-tendrombohitra ary dia hainy ny mampiboiboika rano ao anatin'io. Ka aza manao tsinontsinona an'ireo zaza ireo mihitsy fa misy amin'ireo tsy ampoizinao hananganan'Andriamanitra anao. Dikan'izany a, ze zaza tonga eo raha bevoky ianao dia manomboka safosafoy ny zanakao hoe tiako anie ty zanako ty e, sady safosafoy ahoana tsara ny atao amin'ilay zaza a, tiako anie ty zana-, eny ho an'izay manana moa zany zay resahako an'izany, ho an'izay manana tiako, tena atao ho an'izany io zaza io. Any a, any am-bohoka dia efa manomboka fantatr'io zaza io hoe za zanaka tiana na zanaka tsy tiana. Any anatin'ny vohoka. Noho izany a, any dia efa manomboka mi-former an'io Andriamanitra. Ny antony, Jeremia, jerenareo ny Jeremia, efa hainareo fa aleo mamerin-desona ihany. Sao mantsy dia hoy tsika aiza koa misy an'izany Pasitera. Jeremia toko voalohany. Efa hainareo ny toy an'izay Jeremia toko voalohany izay a. Ahoana ny toy an'izay? Is- ah, Jeremia toko voalohany andininy fahadimy. Jerevonareo ange izany e! Jeremia toko voalohany andi- andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy. Zao le teny eo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe miara-mamaky tsika hoe hatry ny fony ianao mbola tsy mbola noforonina tany an-kibo no efa fantatro. Hay ny olona iray mbola tsy niforona tao an-kibon'ny mamany efa fantatr'Andriamanitra. Tsy haiko na takatry ny olona izany na hoe za zany mbola tsy niforona dia efa fantatr'Andriamanitra ny momba rehetra rehetra. Efa fantany ity olona iray ity. Dikan'izany zany a, aza manapaka mihitsy tsika ny programan'Andriamanitra. Ny fanalan-jaza, ny avortement dia tena karazana fanapahana tsotr'izao mihitsy a ny lalàna. Ny inona moa izany? Ny ny tendrin'Andriamanitra na ny zava raha ohatra zany ka sanatria mpanala zaza ny maman'i Jeremia dia efa vita teo ny tantaran'i Jeremia, zay fa tsisy Jeremia, tsisy mpaminany, noho izany mila mila ibebahana mafy ireny fanalan-jaza ireny, indrindra indrindra tsika mantsy ny anisan'ny fanalan-jaza namangian'ny Tompo anao hoe le mihinana an'le pile hozy nareo, Hoe mitsaika, io mitsaika aa vao iray andro io tsy maninona fa hinano pile na hinano tambavy dia miala. Efa famonoan-ja- famonoan'olona nge zany hozy izy e! Satria efa nitsaika, io na vao mitsaika androany, vao teo, vao teo ary io a, olona io zay ny anaran'io, tsy azo alana intsony io, efa misy fanahy miaraka amin'io ao, efa olona io. Azontsika rehetra ve zany tompoko? Efa olona io zany. Ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe mijery tsika ohatran'ny hoe mivanaka misanaka be zany. Azonareo ve zany fanazavana izany? Zavatra grave be zany tenentsika izany ange tena mila tandremana e. Dia inona koa no tsy azo atao? Rehefa bevoka dia tsara ihany koa raha azo atao aza manao pataloha loatra ianareo. Ianareo vehivavy bevoka raha azo atao aza dia manao pataloha loatra. Mampiolana ny tadim-poatran-jaza io. Hahatonga an'io lasa malformation dia ho sahirana ny aty amin'ny saha rehefa avy eo hitaiza an'io. Noho izany izany any am-bohoka, ny antony mantsy izany sady mandray roa ny ny pataloha hoe ara-baiboly dia tsy sitrak'Andriamanitra ary indrindra ho an'ny FPVM izany ny vehivavy manao pataloha fa faharoa ny vehivavy bevohoka lasa tery, tery ilay kibo. Dia lasa mahatonga an'ilay zaza tsy afaka mivelatra tsara, tsy afaka, dia avy eo rehefa miolana amin'izay io an, dia rehefa teraka dia miolana ilay tadi-poatran-jaza. Vokatry ny fanaovana cycliste, inona moa e, le aa le pataloha cyclo, inona moa le cyclo moa le notenenin'ilay pasitera teto, le slimy, slimy, tadidiko tsara slimy, le fanaovana slimy, bevoka nefany an milingilingy manao slimy, dia lasa tery be le zaza, tsy afaka mivelatra dia fadio mihitsy raha azo atao, aleo malaladalaka foana ihany, misy olona tena indraindray mamono olona mihitsy, pasitera ka fefesiko fa mbola tsy tiako hitan'ny olona hoe bevoka, dia ho terenao zany le zaza ao hoe mipetrapetraka indry aho a, aleo asia afempena aloha ndry fa tsy ho hitan'ny olona, manery manimba zavatra ange izany e, atodiny ao, dia rehefa atao iny dia assumeo ny fisiany ao, zay koa mila fantatritsika. Fahatelo manarakaraka an'izany ihany koa mba hananana taranaka vanona, tonga zany dia le fototra mihitsy ny jerentsika, ny vehivavy bevoka dia tokony esana matetitetika mihitsy, ny vehivavy bevoka hanaovana asa matetitetika mihitsy, inona avy ny asa atao amin'ny vehivavy bevoka matetika, tsy hiditra détail be tsika fa reto avy, ny lafika, Rôdy an, sady mandray naoty ihany ianareo na any an-tokantrano ary, ny lafika, ny rôdy, ny fandika, ny devoly kalanoro tsy tia zaza mena. Zay mahatonga an'io zaza io afaka foana, afaka foana. Misy kalanoro tsy tia zaza mena ao anatiny ao na misy manao sorona le zaza na nisy nanompo sampy tany aloha tany a, de tratran'io. De esao foana re a, raha azo atao a, ny vehivavy bevoka. Indrindra indrindra raha vao tratran'ny lafika ny vehivavy bevoka, tsy tafavoaka io rehefa teraka. Tsy misokatra io col io fa tena tsy tafavoaka. Noho izany mba esao mba hahatonga an'le saha kely ho lavorary ny hahatonga antsika miteny an'izany. Roahana ny devoly satana kalanoro eo amin'ny sasana amin'ny anaran'i Jesosy eo amin'ny kibony indrindra amin'ny fotoana hahaterahany alohan'ny hoe teraka DPA efa amin'ny herinandro dia tokony esana isan'andro isan'andro ny zaza fa eto Madagasikara tena mbola manjaka be mihitsy ny devoly mpanao sorona. Ny zaza mena ao anaty tsy nahita masoandro mantsy ao anaty kibo no tena tian'i satana indrindra. Tsindriako aminareo mihitsy, ny karazana ody mahery vaika eto Madagasikara dia atambatra amin'ny zaza mena mbola tsy nahita masoandro ao anaty kibo. Ny dahalo no tena mpanao an'izany. Zay mahatonga ny dahalo manao otage an'ireny vehivavy bevoka ireny, triariny manta ny kibony hakany an'ilay zaza ao satria misy taova ilainy ao anatin'iny tsy nahita masoandro iny ilay zaza. Izany hoe mbola tsy mivoaka tety ivelany. Dia izay mahatonga ny hoe ny mpamosavy tena tia vehivavy bevoka, manao sorona mba hitomboany grady amin'ny asa fanompoana. Dia mailo ianareo, manao asa matetika na, io nge tsy voatery hamosavy anao eo izy e, fa mety ny tokonam-baravarana fotsiny no asiany ody a, vao mandika ianao, tratran'le rôdy ianao na le fandika. Ary raha azo atao, ny atin'akanjo retraretra, ny atin'akanjo kely, efa niresaka an'izany tsika, aza atapy eny amin'ny talaky maso. raha te hanana saha sy taranaka vanona sy sambatra isika. Indraindray mantsy tratra ny ody le reny dia lasa marary lava foana, dia lasa tsy lavorary le zaza ao anaty kibo ao satria marary lava foana le reny, lasa reraka lava. Raha ohatra zao le reny nanambady lehilahy mamo lava, tsy hita ao an-trano foana le dadany, dia mitomany, tsy eo aho dadany re, malahelo, dia lasa zaza be ranomaso kely le zaza ao rehefa avy eo. satria tamin'ny alahelo no nitorotoronina anazy. Zay nge mahatonga an'Andriamanitra aza mety asiana zioga sy atonina lasa misy fiantraikany aminao sy amin'ny zanakao. Ny reny mitomany lava dia lasa marary fo dia misy fiantraikany hatramin'le zaza ao anatin'ny ao. Ka rehefa teraka io zaza io dia io zaza io le be fo kely tsy haiko rehefa nahita an'ireny ve nareo? Le manao an'izany mihitsy rehefa misy an'le ohatra maka bahana mihitsy moa le zaza. Zay be fo be reny zaza ireny, tahadry reny izy rehefa ohatran'ireny fa tsy hoe tahadry akory, be fo be reny zaza ireny, reny a, reny le tena, reny a tsy, de avy eo le zaza mangana, ty zaza ty maditra be, maninona be fo ohatran'izany, nefa le reniny mikapoka azy koa mitovy aminy ihany, fa fa. Zay nge le izy e, ny problème maty mangana antsika le saha kely le zaza, nefa tsika ray aman-dreny mihitsy no tena tompon'antoka, aiza moa ny halalan'ny zaza efa-taona sy roa taona an'izany e, fa za sy ianao mihitsy nge raha vao maditra ny zanakao de efa fitaratra kely ho anao mihitsy iny hoe e za navela mihitsy ty zaza ty, aza atao hoe ny reniny fa tonga de hoe za navela mihitsy ty zaza ty, de mibebaha ianao fa tsy hoe ny reniny io, de ndreky koa ny ray mihitsy eo tahadray ny tahadreny, izy moa rehefa hendry de tahadray matetika e, zay za, marina ve zany e? Tahadre fa rehefa zany anie ao an-trano monjy indraindray tena tahadre mihitsy, eny mba mba resaka izany fa tiany holazaina hoe tsika mila mailo, ao anatin'io zany a lasa ianao le mitondra azy malahelo lava satria nanambady olona tsy kristianina ianao, kivy lava, sahirana lava, de tsy maintsy misy fiantraikany amin'io zaza io a rehefa avy eo, zay zany mahatonga ny hoe ny reny vita mariazy tsara, Tapaka ozona tsara, zay vao manambady. Raha vao misy olona atao dinika ao amiko atao mariazy dia teneniko mihitsy hoe ndany nareo roa manapaka ozona. Amizay ny zanakareo a mba efa mba kelikely sy raha misy ary ny ozona ao aminy. Ny zaza teraka tamin'ny anao tsy tapaka ozona dia tsy maintsy tapahana ozona. Zay dia tsindriko eto mihitsy zay a. Raha ohatra efa nivady ianareo tsy nanapaka ozona, io zanakao tsy maintsy tapahana ozona io. Ze nitapahana tao aminao retraretra tapahana amin'io zanakao io. Fa raha talohan'ny nivadiana ianareo dia nanapaka ozona nareo mivady, ny ray amin'izay ka nahazo zanaka dia ze mba ozona ambokambony hamangian'i Jesosy eo sisa no tapahana amin'io zaza io. Fa raha tsy izany dia aditra be io zaza io manahaka ny ray aman-dreniny. Zay mahatonga an'izay tapahana ozona. Efa nijoroako tamin'ny radio hoe vao tsy ela ny zanako a, nanafina telephone an'olona izay izy hoa. Nalahelo aho! Tsy hita ilay telephone nitonianay, gaga aho efa amin'ny alina izy milalao an'ilay izy fa tia jeu be moa ingahy rainy. Fa amin'ny alina amin'ny 11 sendra mifoha aho mivoaka ary tsy ti- telephone, ino ity milalao telephone amin'ny alina ity? Dia nafenina, ah taty hoe iny jereko, ary ity ve tsy telephone nitonia tao am-piangonana? Dia ah tsy an'azy, an'azy hoa ity fa fantatro ity tena, jereko amin'izay ilay anary, tezitra be aho, nitaditady. kapa moa zany sa inona no tediaviko amin'ny alina moa zany hoe velesiko ialahy androany amin'izay hitako rehetrarehetra ato mihitsy tao anatin ny dia nahatsiaro zay koa le hoe ilaina le mentoriteny nahatsiaro an'le fijoroana vavolombelona an'ny pa i zoky Lanto Randrianatoandro aho hoe nisy fotoana hozy izy dada tratra mifoka sigara zay dia nisy vy saika noraisiny zay teo a dia namangy Jesosy dia tsy noraisiny le vy fa notsofiny rano dia iny tampoka ny tao an-tsaiko hoe dada raha tsy sahy nikapoka ny zanany aho za zanak'i dada za koa tsy hikapoka zaza Dia tsy nikapohako ny zanako fa za no nandohalika hoe Jesosy a! Fa ahoana koa ary ty zanako lasa mangina indray, atao hoe mandraindray fa tsy ataoko hoe mpangalatra e! Mandraindray tsy miery ty ry Jesosy! Dia namangy aho hoa Jesosy e hitanao tamin'ny ianao niaraka tamin'ny sinoa be tena famangiana ohatr'izany mihitsy a! Fa za hoa niaraka tamin'le sinoa be teo aminay izay a dia miandry ny quatrelina foana dia rehefa amin'ny atoandro dia memy mofo dipaina misy pate, zay moa somary taranak'olona sahirana fa mpanao kiraro papanay, zara ary mahita mofo dipaina misy pate dia iny no hohanina hohanina isan'andro dia iny lasa karama Dia faly aho nahita cahier zay tao, rehefa mivoaka tao zay ny ny atoandro avy tonga izay izy an, verenako moramora tao le cahier dia nosokafako mora le tômôbila dia nalaiko tao amin'ny andro hariva. Dia nampatsiahivin'ny Tompo anah hoe nangalatra ianao tamin'iny hozy izy. Nitomany aho hoe zany ve Jesosy? Hay za tena nangalatra fa adinoko ny nibebaka tamin'io raha tsy tamin'izay vao iray volana ange zany tantara teneniko anareo izany hoe tsy hoe le iray volana aho nangalatra fa tamin'ny iray volana le zavatra nisehoan'le le zavatra nataon'le zanako an, tomanizako. Tena nifonako tamin'i Jesosy io satria za navela ihany nataon'ilay zanako. Moa va tsy teny malagasy hoe tarana-boanjo? Hainareo ihany nge le izy e! Ka miankina amin'ny fotony ihany. Tsy misy mihitsy ka hoe mananasy dia lasa nite lasa avy eo naniry dia lasa paiso. Hay! Namboly mananasy aho fa paiso nivoaka avy ao anatiny ao. Zay nge le izy e! Zay ny fiainana zay ka miankina amin'izay nafafinao ihany no jinjainao. Tena alahelo aho dia nitapahana ozona io izany a! Tapa-ozona. Daholo daholo aloha nareo zao mbola tsy manambady ho atsangano ny tanana zay mbola tsy manambady tonga eto azafady indrindra atsangano indrindra reny mbola manana avenir tsara nareo androany sambatra nareo androany afaka nianatra manorina fa reo fa tafiditra reo ka tsy nanao an'izany ne de mitomany lava nenireo e pastera le ohatran'izao ato moa de efa niak tsy izy retraretra akory ah fa misy tena tokantrano sambatra ao fa amin'ny ankapobeny a ny mameno ato matetika de olana ara-tokantrano daholo Vady maditra, zanaka maditra. Za hoa tena nalahelo mihitsy an! Nisy ranabavy niasako zay, zao nataony izy amin'io marary mitomany foana! Inona hoa tonga tany Ambohimanga tany, inona no tena mampitomany an-dry? Za pasitera an, olona tsy tia ny ray aman-dreny an! Fa maninona hoa? Dadanay efa nisaraka anie dadanay sy mamanay roa taona dia efa tsy hitako intsony dadanay, dia mamanay koa zao lasa miady miady amiko foana, misy olana foana izay mianaka, dia mitomany fotsiny eo le izy nefa olon-dehibe zany. Dia hoy izy hoe, Zaho mihitsy Jesosy le mampalahelo an! Lasa le zanaka no mibaby an'ilay hadalan'le ray aman-dreny. Ity zazavavy ity ho'a zao an, dia inona ny hafarany? Lasa ze lehilahy hitany eny dia iantsorahany. Tonga dia mitoraka amin'io izy. Satria sady tsy ao dada hitaiza azy, mama koa tsy nahitana fitia satria mama efa misy vady kely miaraka aminy ao an-trano ao. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa ny ray kely matetika tsy tia ny zanany izany io. Vadiny ao ary io niafarany io. Zany nge zava-misy io e! Vadiny eo. Ianao avy eo rehefa mandeha, ah mitaraina ilay mama, dada eo nge fa maditra. Mangina! Ty nefa zaza maditra any dia le zanakao no asianao. Fa nandray ianao tsy mety mi-reconnaitre mihitsy hoe ty vady ampidirinao an-trano ty anie ka tena io manao satria tianao le lehilahy ty matoa iarahanao dia tianao ataonao mangana. Le zanaka nateraka matetika no lasa mangana. Fa tsy le ray na le reny zay ao an-tokantrano io. De za re olona tena ohatran'ny te hanao mihitsy hoe miangavy raha azo atao. Aza mbô misarasara-panambadiana zao leroa raha mbola azo atao fa ratsy fiafara foana ny zanaky ny olona misara-panambadiana. Ireto aloha e! Matoa io nekena de zaka io izay. Ndana miverina ao amin'i Jesosy, zaka io izay e! Za, iza moa no tsy miatrika ady e? Dia heverinao ve fa paradisa foana koa ao aminay ao an-trano ao e? Ny anay ange mba mandalo ady kely e! Dia mbô mitomanimany kely, dia mbô misy fotoana mikivikivy kely ihany, fa hozy ny Tompo hoe mahazo kivy aho fa tsy mahazo mi-abandonne. Izay nampaherezin'ny Tompo ahy. Ahoana Jesosy? Mahazo kivy aho fa aza mi-abandonne. Ok Jesosy a! Tsy mi-abandonne re tsika aloha fa lasa indray izao. Izay ange ilay hoe tezera fa aza manota e! Afaka tezitra ianao fa tsy mahazo, ohatran'ny variana ange mahita an'izany e! Afaka tezitra izany aho fa tsy mahazo manota. Inona moa ilay fahotana tsy azo tenenina? Rehefa tezitra ianao dia aza milaza izay tsy tian'ny namanao hozy ny tenin-tsoratra masina. Ahoana koa ary izany? Za izany rehefa tezitra amin'ny ramatoa hoe mahatezitra mihitsy ianao fa ianao ity a, mahafatifaty kely mihitsy ianao a! Tena tiako ianao a, mahafinaritra. Izany izany no tian'ny Tompo ataontsika e! Satria rehefa tezitra ianao mantsy tsy maintsy hilaza an'izay tsy tian'ilay namanao. Tsy izany ve rehefa tezitra e? Dia Andriamanitra anefa niteny hoe mahazo tezitra ianao fa aza milaza izay tsy tiany ho heno. Dikan'izany izany rehefa tezitra izany dia miteny hoe mahafinaritra aky ndry ity ka. Tena maha, ity zanako ity mahafinaritra, tiako anie ity zanako ity. Izao no tsarovinareo an, henoy tsara izao lazaiko izao. Rehefa tezitra ny fo an. na faly loatra dia mamoaka émotion tena faratapony izy io. Ary ny teny aloaky ny vava ao anatin'ny hatezerana na fifaliana be tena tonga dia mipetraka. Averiko ihany, ny teny aloaky ny vavan'ny olona ao anatin'izy tezitra be na faly be ao anatina émotion ambony be dia tonga dia misy heriny dia mipetraka ny teny iny ataony iny. Ka raha ao anatin'ny tezitra ianao miteny hoe zaza tsisy ilaivana azy, tsy vanona ity zaza ity, tonga dia mipetraka amin'io zaza io iny. Azonareo ve zany? Jenonareo a! Henoy ny mahasamihafa an'izao. Ny olona hoa za tsy hoe miheno aho a! Ny olona hoa rehefa mitso-drano a dia matetika tsy tena ao anatin'ny émotion an'ny Fanahy Masina, tsy tena henoko indraindray hoe tsy ao izany tso-drano izany. Henonao hoe tsy hoe mitsara ilay tso-drano aho, heno, raiso ny tso-drano, ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, ho tahiana ianao kely kibonao, ohatran'ny hoe any ho any izany tsara, tsy any izany tsara e, fa tonga dia alefako izany, alefako izany e, tonga dia alefako izany e, izay mandray mandray, tsy mandray tsy mandray. Azonao ny tiako hotenenina amin'izany? Fa mahagaga ny olona rehefa manozona na miteny zavatra miiba, tsy mba manao kitotoa izany izy. Tena vao anatin'ny fony, ah ika ma, wawawawawawaw, latsahany, wawa mahatevy, wa, tonga dia avy any amin'ny fony, alainy mihitsy iny, alainy mihitsy iny dia avy ao vava tonga dia atotoa mihitsy hoe aminao ity zavatra iray ity. Fa miteny aminao aho fa mahatonga ny Malagasy mahantra sy ohatran'izao aho raha hanozona tena mahay. Tena mahay tsika e! Fanindroany aho namerina an'izao teto hoe zaho a, mba atao hoe folo taona kely teo no nampiandry ahy, fa ny zavatra tsapako, ny olona mahay manozona fa tsy mahay mitso-drano. Raha alainao zao ny zaza hoe, ty zaza ty neny ahoana nanozonanao azy? Dia niteny ny zaza, za pasitera ataony hoe alika, ataony hoe tsy vanona, ataony hoe zao, ataony amin'ny fony mihitsy, sady izy ne pasitera tena miteny an'izany amin'ny fony, dia teneniko ao neny mba tsofy rano indray izy androany a! Dia zao ny ataon'ilay reny hoa rehefa tonga eo ilay zaza, zany jerena. Ao tsofy rano ny zanakao dia zany jerena. Inona no teneniko ry pasitera? Tsofy rano k'enao ve dia tsy manana tsodrano omena ny zanakao mihitsy? Da tenena zavatra soa an'ny zanakao e! Ao ary e, tsofiko rano. Ho tahiana ianao zanako a! Amen. Dia hoy izahay hoe zay fotsiny ve? Zay ve mba mba teny soa omenao ny vavan'ny Ary raha ianao aza zao nasaina manozona, ay! Tena pasitera mamy, haiko tsara zany pasitera na tsy hanoro ary ianao a! Haiko tsara a, jusqu'à zay da mihitsy zany a, tonga de haiko wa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  tonga de vitako zany. Azonareo ve ny tiako ho tenenina? Hay zany ny malagasy raha hanozona tena manana terme isan-karazany mihitsy hanozonana an'io. Fa rehefa mitso-drano a, zara raha misy terme mot kely iray, roa, telo, efatra be indrindra. Fa mianara manomboka izao mitso-drano zanaka. Raha te hanana taranaka sambatra, manana mihitsy, tena le taranaka nitahian'Andriamanitra. Raha tezitra ary dia izany atao hoe le taranaka nitahian'Andriamanitra ito, le zaza hendry ito, izany tenenina mihitsy. Amin'ny anaran'i Jesosy, ho lasa lavitra ianao ry zanako a! Tsofiko rano fa tsy hay miteraha mba hahita e! Nga tsy hiteraka any rehefa aoriana miteraha mba hahita. Miteraka amin'izay rehefa miteraka hoe mama tsy tafavoaka. Ah, fa maninona ary ity zanako ity e? Pasitera, tsy mety tafavoaka an'ilay zanako mihitsy ato. Dia hoy Andriamanitra, ekenao ihany miteny hoe miteraha mba hitako eo ianao miantso ana. Zao anao zao mahita tsara mihitsy koa na ianao reniny ary mahita tsara mihitsy. Zany ange io e! Teniteny foana tsika. Tsika anie, tsika anie mimehy fa zany zavatra teneniko zany e tena zavatra tena grave be zany e. Rehefa miteny hoa tsika amin'ny fo mihitsy, tsy saina, amin'ny fonao mihitsy ianao miteny an'izany. Tsy mbola nisy niteny hoe tsisy saina a! Ha! Adaladala a! Tsy haiko nga raha tsy sarim-bavy angaha izy niteny an'izany. Fa rehefa izy manozona tena tsy maintsy amin'ny fony. Tena zaza tsy misaina mihitsy. Zao vao miditra ny trano, raha ianao aloha tsy tafita izany mihitsy ianao amin'ny fiainana e! Teniko mihitsy miteny an'izany. Ianao mihitsy no tonga dia manao hoe teniko mihitsy izany. Bare manomboka eo ilay zaza. Ampianarina any amin'ny sekoly alahady, mijaly mihitsy ny mpampianatra. Ampi- fa maninona ity zaza ity mibado foana e? Maninona izy ity e? Ah, tsy haiko mihitsy fa taha-drainy angamba izy ny reniny na hoe taha-dreny angamba izy ny rainy. Fanilika eo ry zareo. Ary ny tena loza, rehefa misy atao dinidinika eo anoloanao a, tsy mbola nahita mihitsy aho ka olona natao dinika ka nilaza mihitsy hoe za mihitsy no diso ry pasitera tamin'io fiatokantranonay io a. Fa raha le lehilahy no tonga eo, le ramatoa no diliriny, iny pasitera vao miditra de zao mahay vava ohatr'izany ny vavany, wawawawawawa, wa de ah eny ary ampidiro indray ny vadinao, miditra inona no tena olana, le vadiko io pasitera io avelany io, henjana be tsy mampidi-bola io, wawawawa, zay raha azoko tsara zany tsisy diso nareo mianakavy ao an-trano a, fa samy marina be daholo nareo, samy marina ka, ka samy te hanamari-tena moa ny olona tsirairay avy. Azonao? Fa raha raha ny olona ny samy reconnaitre hoe tena fahadisoako pasitera, tena fahadisoako na tena hibebaka, manomboka hivaza io tokantrano io. Manomboka any amin'izany ange io e! Tsy resy tsy ny olona foana miaina tsiny hoe ka le eo akaikinay, ka le zaonay, ka le vadiko, ianao mihitsy aloha ianao le tonga eto androany, inona mba responsabilité-ko manoloana an'ity zanako madiro ity? Dia tsika rehefa manozona mahateny vokatry ny fo mihitsy, ah! dia alatsakitsika, fa mba ianaro mihitsy tsofy rano amin'izay ny zaza. Ny zanako vavy matoa tena tena bado tamin'ny voalohany. Tena nampianarina tao amin'ny sekoly anankiray izay. Tena tsy nahay mihitsy. Efa nataony redouble T1 izy izay moa sa sa misy an'le section kely hoe section tsy haiko koa moa tsy anaran'ny section ty e, fa misy section miverimberina section teo izy ny farany. Hoe ahoana ary ty izy? Avy eo a, nalana tao nafindra fianarana, mbola le section tatsy ihany namindrana anazy tato ihany, raha C1 izy zany dia mbola naverina am'zay. Satria tena bado le zaza. Dia teo moa izay mivady somary nifanditra hoe angamba aho io le nianjera teo ambony fandriana, satria izay zanako vavy izay a, nianjera dia nisy fotoana ny lohany nitontona tamin'ny tany. Izay mivady vao nila nivarotra nem sy inona moa paty ato ambadika ato a, le zaza napetraka tery kely ny tranonay, to le zaza, jera fa nisafosafoako fa nino izy indray, ah tsy haiko aho fa io mba nidobodoboka teo angamba isananina dia mba safosafoana teo le zaza. Nivavaka izay tamin'izay efa mpiandry izay a, fa heureusement tsy naninona moa le zaza. Isaorana ny Tompo mandrak'ity ny androany. Dia inona ny hiafarany? Resy lahatra ilay mivady mifamela aloha. Andao tapahana ozona fa tsy mety e! Aiza ve dia section i dia i section kely iny foana no ifindrafindrana eo. Tapahana amin'izay ny ozona. Tapahana! Dia niara-nitso-drano izay mivady mihitsy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tsofina rano ianao zanako vavy matoa izay, tsofina rano ianao. Dia izy koa nitso-drano amin'izay ramatoa nitsofina rano tamin'ny fidiran'ny mpianatra tamin'izany niditra tao amin'ilay sekoly anankiray izay. Fa voninahitra ho an'ny Tompo fa ny zanako amintsika miteny izao izay izay vavy matoa iteneniko io a, lasa ny voalohany foana izy any am-pianarana amintsika miteny izao. Any izy mbola any. Voalohany foana. Izao izy any amin'ny fianarana anankiray izay ao aminay eo, izy ny premier ao amina amin'ny kilasy eo. Dia tena tsapako mihitsy fa izy indray nataony izay fa ilay taty aoriana ohatran'ny lasa varimbariana tena. Ilay izy koa nge hay kely dia ampiharina dia avy eo adino koa ilay zavatra e. Ohatry ny adino amin'ilay aminy fa lasa ilay hikapoka ihany. Tsika moa ilay hikapoka no mahamaika antsika fa heverintsika hoe iny izany mahafaka an'izy haingana. Dia inona ny zavatra nisy? Tena tsapako mihitsy hoe dia avy eo indray moa lasa hoe angamba ny mampahay an'ity zaza ity ilay izy nianjera dia lasa nisy nisy tao amin'ny sainy tao lasa nisy fahiratana fahiratana. Fa mahay izy a! Tena mahay be izy! Nampitifirina moa izy teo izany fa amin'ity izy vao tena hanala. Tena voninahitra ho an'i Jesosy. Inona no tiana hatongavana amin'izany hoe ilay tso-drano a tsy ampy amintsika ray aman-dreny. Tena tsofy rano. Misy fotoana sady mba mizara moa izay fiainako mba zaraiko aminareo. Za moa tia misy manidily coco amin'ny voloko eo. Zay le tsy diso menaka ny lohany. De rehefa avy manisy menaka de misy ambiny kely ty tanako ty a, de alaiko tsirairay ireo zaza ireo de sady ataoko manosotra diloilo amin'ny lohako izy ny kapoakako feno de sady ataoko an'izay le zaza a, tsofiko rano le zalahy mba ho tahin'i Jesosy a, ho lasa lohany fa tsy rambony, tsofiko rano akia ndry zanako a, de tsofiko rano amin'izay tena ao anatin'ny foko retraretra ao ndry akia mba ho tahin'i Jesosy a. N'inon'inona izay teny manodidina any hoa dada henoina fa tsofiny dada rano dia isan'andro ataoko an'izay foana ny zaza dia hitako hoe lasa tia be anah satria le ta- le safosafo amin'ny loha miampy an'le teny mamy lasa maharaiki-pitia be ny zaza kay io dia atoro anareo koa ny secret an'izany dia tanteraho izany aza malaky manozona sy miteny foana dia io zaza io an vao any am-bohoka io dia azo resahana nahita documentaire mihitsy aho fa tsy hoe nitantarana Rehefa mandihy le reniny, manao mandihy le reniny, mijery télé, de le zaza koa mivoaka ao an, mandihy falifaly be le zaza, mandihy tena mba tiako nareo hijery an'izay documentaire zay, de mimeme be le zaza, ah de mimeme be le zaza ao anatiny ao, tsy hoe wa, de resahan'ny mamany le zaza, de ndry de vazaha le izy fa tsy gasy moa zany an, ny vazaha moa mana- mba manam-potoana iresahana amin'ny zanany ao an-kibony e, ny antsika moa ny tany ny andro maraina ary ny tsy andro itadiavana vola isan'andro isan'andro an, mangina raha vao ao anatin'ny kibo ao hoe aa Ty vao noana sady eo dia isafosafoana io eo amin'ny kimbo aleo tsy tizako ilay saika ho teneniko teo fa manjary lasa mitatra dia safosafoana dia ifampiresahana ao dia azonao ampianarina io an ohatra zao hoe tia mpia tia mitendry synthétiseur be nareo dia tia mihira dia lasa mahay mihira be io zaza io lasa mahay mihira be azafady fa tsy hoe miresaka olona fa mahagaga an fa nisy fotoana mba sendra tafaraka kely tamin'i zoky Lanto Randrianatoandro aho fa ny zanak'i Lanto an raha vao manao ianao hoe naoty manao hoe ah dia tonga dia hoy ilay zaza hoe do zany clé zany tena tonga dia miteny an'izany le zaza fa anaka fotsiny aho dia jereny amin'ny téléphone tena do le le clé dia ary zany loatra hoe o dia ianao hoe clé de ré zany zay za miteny ary antsika hoe clé de inona ary moa zany teneniko zany sa clé fa tonga dia hainy sofiny fotsiny a tonga dia mahay be le doué tena hoe doué zany le zaza tonga dia mahay hoe raha mitendry ianao zany hoe tan tonga dia henony hoe zao zany clé zany Ton zao zany clé zany satria ny dada mpitendry an'io foana dia mama mpihira dia normal be lasa mahay be an'io le zaza. Azonareo ve zany tiako hatongavana amin'izany e? Ka raha nareo zany mpiady lava ao an-trano, tsy taitra ianao fa gangster kely no mivoaka eo raha avy eo. Mahay miady be io. Za efa nahita fa tsy notantaraina teny Ankazomanga. Za ao amin'ny toilette mivoaka, zay moa mpiray tanàna maro be. Zaza kely efa-taona, zany iza moa ny anarany ry Jesosy a? Zanak'le Belmondo zay efa maty moa le Belmondo, le rangahy moa mpanodina mpanao hena io an, totokena, de boky nozatra be mihitsy. Io rehefa rehefa miteny zaza sady mamelaka miampy ompa sy teny ratsy, pa sady mamelaka aina miteny mangina sady miaraka am, fa ny zanany efa-taona. Tsy ifandrenesana mihitsy ao amin'ny toilette rehefa miteny ilay zaza fa teny ratsy izao tenenin'izao zaza izao, efa-taona vao miteny, teny zazakely izany a! Fa zany za ndray hoa madilo, kay! Kay! Tena mivanà ny devoly aho raha mivanà kay, oaa! Mahay zany zaza zany a! Ka normal, ny nahafaty an'i zandriny io ary a, lanin'ny voalavo tao an-trano. Na nampatoriana fa lasa izy mandeha mamo lava le rainy a, de tonga ny voalavo miditra de nohanina. Tamin'izany no nahalalako hoe hay ny voalavo rehefa mihinan'olona tsy heno mihitsy, tsofiny a de hohanina, tsofiny de hohanina, de lanin'ny voalavo ny orony a sy ny tanany. De na tamin'izany moa nampiarahana tamin'ireny le biscuit hoe papoose ireny. Fa tena kiriko zay nahita an'izany hoe zao moa ny fiafaran'le olona mahantra, mpiteny ratsy, fa ny zanany koa de ohatr'izany daholo izy rehetrarehetra. De tena marina hoe tarana-boanjo a, fotobonimby tsy ampianarina ao. Tsy ny teny ratsy, ny zavatra ratsy nge re olona tsy ampianarina e! Mahagaga fa tsisy nampianarina ny teny ratsy zany tsika rehetra rehetra ireo, tsisy nampianarina hoe andao ampianarina mangalatra nareo fa mahay ho azy an'izany tsika, fa ny tsara no sarotra ianarana fa ny ratsy tsy mila ianarana fa hay ho azy, satria nahoana ary? Satria marina ny tenin'i Davida hoe tao anaty ota no nitorotoronà ny reniko, izany hoe nitorotorona tao anaty fahotana tsika dia mora mandray fahotana. Mazava amintsika daholo ve izany rehetra rehetra izany? Noho izany, mba hanoherana an'izany dia tapatapahana ny ozona dia tsofy rano matetika fa ary tso-drano amin'ny fo mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy. Taranaka antahin'i Jesosy ho lohany fa tsy ho rambony. Mety misy zaza mety tsy mahay fianarana. Izay koa mila fantatritsika, ohatra efa mihazakazaka sahady aho, tsy hoe voatery hoe fianarana foana no hain'ny zaza, fa mety misy zaza tsy fianarana no hainy fa mety tena hoe mahay elektronika be izy. Dia trandraho hoa ny talentan'le zaza zanakareo. Aza misy zaza tena tsy mahay tsy dia hainy loatra tsy havanana loatra izy amin'ny taratasy. Fa ohatra, za zao ny zanako lahimatoa an, raha vao resaka fianarana zany tsy dia tena havanana amin'izany izy. Fa ny zanako an, efa mahavita zanako 11 taona eo le lahimatoako zay, efa mahavita mandrava radio, dia alainy, eny e, mandrava aloha samy mahay mandrava radio daholo ny zanakitsika e. Mahay izany ah! Fa hainy daholo ny mandrava ny eo aminay io, ravaravany daholo io. Fa ny nahavariana hainy ny manao soudure an'io an, io fil io, ty plus mankato, ty mankato. Variana moa, tsy haiko hikapoka aloha tamin'ny voalohany hoe fa ahoana ireto radio ravarava ireto moa mi-baffle rehetrarehetra. Jereko le baffle rehetrarehetra, efa miala daholo le subwoofer ireny, miala daholo le baffle dia nataony tao anatina inona moa le boite-na inona moa eau vive ireny. Dia jereko, fa tsy nikapoka aloha fa nijery hoe mankaiza. Dia ny plus ny ve mba mety? Dia variana fa tena mety mihitsy ny plus menamena dia makato amin'ity an, maintimainty an makato amin'ity. Dia ilay za saika hikapoka indray nanontany hoe fa taiza moa mba nahaizan'i sy an'ity zavatra ity e? Tsy ka hitako ilay ataon'i papa dia izy hoe zao an, amin'ny manaraka iaraho aloha papa ao fa za tsy mandrara, tsy mandrara fa teneno aho dia atoroko dia ampianariko. Ok hozy izy. Satria za efa nampianarin'ny Tompo hoe ny fandrarana hono an dia mampirisika ny olona vao may hanao zavatra ray. Averiko aminareo ihany, ny fandrarana dia mampirisika olona ohatry ny vao mainka hanao zavatra ray. Dia nanao expérience mihitsy ny mpandinika hoe marina izany. Fa sarotra ny milaza zavatra négatif, sarotra ny milaza zavatra tsy misy moa e. Raha raha zaho aho zao no miteny aminareo ohatra hoe, eto aho zao dia miteny hoe, ô ry zareo ato Antananandrano a! Henoy nge izao lazaiko izao hoe, Aza mieritreritra omby ange nareo e, aza mieritreritra omby. Aza mieritreritra omby hoako. Inona zao ny ao an-dohanareo ao inona? Arazy aloha aleo sérieux any ah. Aza mieritreritra saka anie nareo zao e, aza mieritreritra saka. Hitanao, arakaraky ny itenenana ny saina hoe aza ny itediavany an'le izy. Ka raha notenenin' i Adama sy Eva hoe aza mihinana ny hazo eo afovoan' ny saha, ohatry ny voamaina mpanao izay fa maninona ilay hazo eo afovoan' ny saha? Efa fampianarana izany omena antsika izany an! Noho izany, aza dia atao am-bava loatra ilay aza be loatra, ilay fandrarana, tonga dia dictature ny hoe aza, aza, raha te hitaiza halehibe zaza isika dia ny aza aza atao be loatra. Aza manao an'izao aho, aza ity, fa raha manao aza ianao an dia ampiarao foana hoe inona ny antony itenenanao an'izany. Hitanao zanako a, ny andrarako anao tsy hanao sipa a, dia mbola zao simba no avinao satria misy bevoka a, dia lasa avy eo dia tsy vita fianarana. Ianao moa te ho tonga inona le tanjonao teo? Dokotera. Za moa nanaovan'ny reniko an'le ry hay le vadiko an'le zanako teo hoe hoe inona moa ny tian-dry? Dokotera. Hitan-dry? Zany dokotera zany mila mianatra. Raha zao zao ndry no manao olon-tiana manao sipa sahady a, dia mety ho bevoka dia tsy tsy tanteraka ilay tanjona. Dia ity indray ve ohatran'izao dada sy neny hoe sahirankirana dia ah tsy tiako ka, za rehefa lehibe a, te hanana tany a, hanana trano izy le vavy matoa io za le doye io, te hanana trano a, te haka mpiasa dia mba mipetrapetraka eo dia manerika ndana alaivo ny vary ndana alaivo an'izao. Da nalaivo an'izao dia zay hoe tsy nirarako aloha fa zay hoe tsara be le tanjona aloha fa zao mba hahatongavana an'izany dia mila mianatra tsara. Hay! Dia ahoana? Zao reto avy, reto ny tsy dia tsara atao, reto tsy dia tsara atao. Dia tsara koa ny manome solution fa efa manomboka ohatry ny miditra amin'ny solution a, ny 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 zaza raha tena tianao azo ny fonao fony dia ny za zanakao a sady ataovy namana no ataovy zanaka. Averina ihany, raiso note daholo fa indraindray mandeha ho azy ao anatin'ny vava ao zany, sady ataovy zanaka, ataovy zanaka no ataovy namana. Ny zanaka raha tiana ho azo dia misy fotoana aloha ny mipetraka ho namany, dia misy fotoana indray mipetraka ho reniny sy rainy. Mbô meteza re hiaraka amin'ny zanakao a! Zany hoe misy fotoana le vavy matoa zay moa dia ampiresaresahako ohatran'izany, mba manao ahoana ry ty ve tsisy manadaladala any am-pianarana eny e? Tsy misy any ry papa, tsy ohatran'iza akia zany mba bogosy ve manahoana? Mody ampiresahako ohatr'izany, izy aloha any e, f'izy ohatran'izao fa tsy tiako izy ry papa, fa maninona? Ka za mbola mianatra hay! Tsara kosa za nefa courage be ie aha aha hay! Zay mihitsy aloha e! Ah za nefa taralila be ny foko hoe tena fa tady ho any hay! Le vavy matoa iresahako an'izany e! Eny ary e! De zao akia ny atao zao de namany be de lasa tia mitantara fitany papa izy moa tsy de be resaka zay fa izy ohatran'izao le ao am-pianarana koa nge mitondra telephone daholo e! De mijerijery anona daholo de za rery no tsisy namana de ampiresahan'ny lehilahy hay! Fa ndry zany raha ohatra ka ameko telephone de tsy ampiasain-dry facebook ah tsy asiako fa hira ny ao anatiny, MP4, de mba mividy MP4 ho anazy aho za mba henoiny ah mba hahatonga azy tsy irery ao ao am-pianarana. Zany hoe mila mahalala koa ianao zany hoe inona ny zavatra tsy ampy amin'ilay zanakao fa raha vao tsy fantatrao io de ny olona any ivelany no hanome zay tsy ampy eo aminy. Ary zao foana ny fiainana na lehilahy lehibe ary ohatran'izany, Matetika ze mahavahavaha ny olana sy mahatambitamby sy maharesaka aminy lasa tiany be ny farany. Zay foana ny fiainana, ze mahavita miresaka matetika eo, mahavita mampahery azy amin'ny andro mampahory azy, iny ny lasa namany. Fa tsika matetika tsy mety ho namana, vao mitantara izy hoe za maman a, misy lehilahy manadala, eh! Manadala maninona sady? Le le vehivavy kely io sady efa zany sady ny ao an-doha, tena kely veta sady. Zany fona vao manao an'izany tsika zany ka! Ô ry dada a! Ô ry dada a! Tsy andry izay hahatongavan'ny rainy ahoana izay? Ty zanakao ty anie ka manaonao foana any, mbola tsy nanao niniana akory izy amin'io a! Dia efa ianao niteny hoe manaonao foana any am-pianarana any, efa manomboka miaraka amin'ny lehilahy tonga avy any koa ilay dadany. Zany tsy misaina ilay zaza. Fa miteny aminao aho, manomboka eo tsy hiresaka niniana aminao intsony. Tsy miteny zany tsony io e! Efa misy baolina ny kibo voa dada mama misy baolina ato anaty tratrako ato anaty kiboko ato ato ahoana? Ah ny ray fa naninona no tsy niteny? Ka nareo nge raha vao resahana dia mamono foana ny ataonareo raharaha e! Papanay a saika tsy nahay nitaiza loatra tsy mampanina mitantara izany fa efa niova izy moa ankehitriny. Papanay tena mahavita hoe izy moa zanaka miaramila fa misy an'izany hoe pince Pince tena pince avy io, tezitra izy fa tonga de ala elah zao tonga de atorany, raha vao tsy mahay miala ianao tena voa mihitsy, zisy fotoana hoe manadina lesona ny papanay de alainy io boa sigara io, fohany, ataovy tsy hain'lah ty androany ozy izy, deux fois deux, de sady ataony ohatr'izao ihany ny sigara, fa zany na deux fois deux quatre ary ny ao an-dohako a, deux fois deux dix huit ara moa sa, deux fois deux. Ah! Dia efa mba hiarovan-tena moa dia ny ranomaso. Teo fa teo ah! Teo fa teo ah! Teo fa teo firy? Ah! Teo fa teo moa firy e? Zany ve dia tsy hain'lahy e? Teo fa teo ve ity dia tsy hain'lahy? Fa vao mainka koa tena tsy haiko ilay izy. Tonga zany dia miparitaka be ny lohako hoe ma- tonga dia ny ao an-tsaiko hoe matin'ny sigara androany eto. Nisy an'izany hoe mondial hoa tao aminay a, nijery mondial, zay moa zany mba atao hoe niangaran'ny Tompo ngamba tamin'izany na dia tsy mpivavaka ary. Papanay nampanao kiraro ary tena niezaka tamin'ny fihetsika, zay kosa tena point fort ny papanay, tsy mba nitrosa, tsy hoe midoka azy aho moa zany fa mety miheno izy tsika miteny zao. De zay mba nanana télé le noir et blanc kely ireny, de rehefa le mijery de le atao hoe ptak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 r ohatr'izany, ptaktaktaktaktakr ohatran'izany ireny, den den zay moa ny anarany, de asiana fotsiny koa, de tonga ao aminay ny olona mijery baolina mondial. Fa vao hanadina lesy ny papanay de hozy ry le namany hoe zay aloha Rasolo fa hody kely aloha zay a, zay aloha zay, tsy zakan'ireo, misy an'izany alainy ny agrafy de ataony eo amin'ny tanana eo, haingana, deux fois deux hoa firy, tany lafa ty agrafy ty ny eny amin'ny eny amin'ny tanan'lah, fa tsisy tadidiko tsony hoa na ny deux fois deux, firy ara marina moa le deux fois deux teo, satria izao mantsy a raha hilaza diso aho tonga de maty aho zany. Dia tsy maintsy hitady izay marina, dia na efa marina ary le eritrereto dia matahotra hoe sao mba diso izany teneniko izany, ka na ny marina heveriko marina ary lasa diso, satria matahotra aho. Ny ny fampitahorana tsy manova olona izany mihitsy. Tena raisinao ato fa ny fampitahorana sy ny fampihorohoroana, acte de terrorisme izany. Tsy mampiova olona. Aza taitra ianao raha mihena ny mpino ao am-piangonana ao raha itenenana foana hoe, nareo aza tongatonga foana e! Matin'i Jesosy nareo androany rehefa tsy tonga eo e! Nareo mpiandry tsy tonga ireo matin'i Jesosy nareo. Dia mba teneno aho raha mba tamanao aminao izany ny olona e! Kamo be ny mpivavaka, izy izao vao mandray micro dia hamely indray izao ny ataon'io raharaha io. Any ka raha mampiantso fivoriana ianao tsisy tonga ny olona. Misy olona ohatran'izany nge dia efa ataon'olona resaka e! Iza no mampivory eo ihany hoe moral be indray izao ny dia wa wa wa! Za hatramin'ny, azafady a, mba resaka ihany ity, mba resaka fa tena misy antony matoa atsipiko. Za hatramin'ny nampitandrina ahy mbola tsisy ray aman-dreny be nampiantso anah ka niteny hoe pasitera tena mahafinaritra ny ny ataonao fa mba tohizo izany. Folo taona ny nampitandrina ahy, mbola tsisy nampiantso ahy, dada indray mandeha mba niteny anah an'izay tao amin'ny biraony, mba nisy resaka nataonay ary mba nilazany hoe eny leroa tsara fa tohizo. Fa raha vao misy mampiantso ahy zay dia ny ao an-dohako hoe kiany ity zay. Problème zay io zay vao miakatra. De hoy zay hoe ma normal raha ohatr'izany fo- lasa ohatry ny hoe biby fa ary ny hafarany hanohatra daholo amin'izay. Korotana ny fiangonana rehefa kelikely satria tsy maintsy hanohatra amin'izay ko ahoana moa zany tompon-teny farany foana. De ohatr'izany nge ny ao an-tokantrano e, endrik'io le fahasahiranana io mihitsy. Manohatra amin'izay ny zaza rehefa betesina lava. Betesina lava, hanohatra izy hitady. Za nisy fotoana efa tena nalaim-panahy tamin'ny fotoan'andro tao nitaizan'ny papanay. Tena nisy tournevis teo amiko teo, raha vao miditra aho an, am- mbola manao an'le fanao any tonga de mibedy avy any, fa ny papanay mihitsy zany hoe miditra amin'ny varavarana tonga de dakany aho, po! tonga de mivoaka amin'ny varavarana, bria! ohatran'ireny commando ireny mihitsy, indray mandeha ny natsaka aho tamin'izay, aiza le tian'ny rano an? Nga mbola tsy tonga any, bria! indray mandeha tonga de mivoaka, bria! mivoaka tena, lasa nandray seho, tonga de nihazakazaka aho nandeha natsaka, tonga de daka eto, eto amin'ny tratra tamin'izay. Fa tena mandeha sady na mihorohoro ary tsy nahay nininona mihitsy aho, triple T cinq aho dia ny quadruple T cinq, nanala fanintelony aho tsy afaka fa nefany zay aho vao afaka, na farany aho navarina tany amin'ny EPP moa tany satria tena domelina, nahatonga anah libre amin'izay taty aoriana, tapaka ity tanako ankavanana ity ny domin'ny rallye. Ty mantsy efa tapaka ity. Dia rehefa tapaka ity an, dia ny naman'i papanay niteny taminy, tena henoko mihitsy hoe ô Rasolo a, aza atao an'izany letsy ny zaza rehefa mitaiza ialahy fa lasa tsy mahay ange ireo e. Tena lasa miferinaina daholo ny zanak'ialahy fa masi-. Dia nanomboka nanovo papanay. Dia tsaroako mihitsy fa tamin'nisy fotoan'andro an, Tsy afaka tamin'izay fa mbola afaka tao amin'ny CEG dia ni-double septième dia hozy izy mamanay, maty tsara aloha androany e, ato an'i dada mamay tsara mihitsy, zay mihitsy naverimbery mamanay teny an-dalana, dia za amin'iny eny an-dalana avy any amin'ny CEG, maty an'i dada hoa androany, ohatry ny hitako amin'izay ilay paoziny hivadika eo ambadika eo izy a, hamely amin'izay hitany rehetrarehetra eo izy, ary izy rehefa mamely tena afaka mihitsy ny fony, za koa misy fotoana zao ohatran'ny tratran'izany. Za tena olona tsy mora tezitra, tena tsy mba, tena ray amarivo vao mahatezitra, fa rehefa tena tezitra koa mamely zaza amin'ny hazo a, tapatapaka mihitsy io hazo io, za zao tena tratran'izany ary tena voam-bebahako mihitsy zany, za zany tsy mba te na tena io zanako io de miteny fotsiny hoe aza manao an'izany a, ty tsy atao, de zany foana, de efa fantatry ny eo manodidina hoe tsy, io nahalaza amin'i dadan'i Tsanta ary dadan'i Tsanta tsy mba mikapoka zanaka izay, fa ndre mandeha ny zanako tena tratrako mihitsy. Nisy zavatra tena tsy nety trop be mihitsy nataony tamin'izay. Tsy haiko moa na hoe henoko ilay zanako lahy hoe nijery film namoafady tao ambadika tao hoe niaraka tamin'ny ankizikizy vavy kely tao. Fa zay kosa tena zay zany ve no nampianarina tsy fa nisy hazo zay fa tena fia! Aona? Mbola merina? Zanaka inona moa? Pasitera, zanaka inona moa? Pasitera, za mihitsy naveriko a! Izy, izy dada, pasitera. Ahoana ny fandrenesan'ny olona raha maheno an'izany hoe zanaka pasitera mijery zavatra any an-toa, ka tsy za na za na tsy zany a, tsy mety, pia! Izy zanaka iza hoa izy dada? Naveriko ohatran'izany mihitsy. Tena nalahelo be mihitsy ny foko, ny zavatra tsy zakako izany tsy haiko mihitsy e! Za zany raha vao Jesosy Kristy mihitsy no voakitika ao anatin'ny zavatra atao dia tena tena marary be io foko io. Hoe raha zany no fantatry ny olona de hozy ny olona hoe zany ve mba kristianina? De de marary be, matetika Jesosy Kristy sy Dada Randrianatoandro no tena tsy zakako raha vao hoe voakitika, tena ma ohatry ny hoe ma- mahatonga ahy mihitsy indraindray hoe tsy manaiky an'izany aho, ary tena io rehefa tsy ekeko de tsy ekeko mihitsy, zany e, zanaka pasitera de mijery an'izany film taiza nampianarina, ka fantatro fa misy lehilahy lehibe miteniteny gitara de reo no mampirisika ny zalahy ao, izy nefa ny tena olana moa zany satria taorianan'izay tena nitomany be mihitsy aho, tena nitomany be satria hitako nisy diana ba- bararata teo am'le le tongony, nitomany be aho, nasiako menaka ary io de za ndray no nitsotro anazy parain'ny andro satria tena nalahelo be mihitsy ny foko, tena henoko zany le tenin'Andriamanitra hoe za ihany no no maninona moa izy izy? Za ihany no mamely an, de za ihany manasitrana. Zay angambany aho vao tena hoe mba nikitika zara ohatr'izay fa tena nalahelo be mihitsiny aho tao anatin'izany hoe ohatran'ny malahelo izay ito moa dia nikapohako ity zaza ity, fa maninona ary ran'i Jesosy no misy an'izany, fa inona ny anton'izany? Dia eo indray ampatsiahivin'i Jesosy indray le fa le inona moa le zavatra nataonao tany, tany rehetra rehetra tany dia eo aho vao miaiky hoe Jesosy a, tena marina mihitsy nge zany e, Tena ohatran'izany zay tamin'ny mbola teo amin'ny tanora teo amin'ny 14 taona dia misy namanay mitaritarika mijery an'ireny, mijery vidéo dia nalahelo mihitsy ny foko hoe lasa le zaza foana hoa Jesosy no voakapoka nefa fahadisoanay olombelona dia zay olon-dehibe dia nitambatambaziko ny tena teneniko aza mamerina intsony ry sia tena dada anie hoa misy fotoana rehefa tezitra dia lasa tezitra be dia avy eo aho taorianan'izay mibebaka tao Ambohimanga dia nasainy nasaiko notapahan'ny vadiko tapa-hozona hoa za Fa za ry tsy mety tezitra fa rehefa tezitra de lasa mihoatra an'le fahatezerana. Za zany lasa mpanao an'zany. Za zany ohatra hoe mitanao malefaka de miteny, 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 fa rehefa hitako le olona fa hoe miteny foana de raha vao za zay no mitsangana indray mandeha na iza na iza eto ambonin'ny tany de tsy mahasakana ahy am'zay mihitsy hoe tsy mety amiko oa de ajanony. De na misy miteny hoe aza miteny an'zany ianao hoe manodikodo- manodikodim-bola de efa miteny hoe ajanony. Fa raha mbola reko foana ny fanodikodonana vola dia nay tsy mahasakana io zany na roahanareo ary aho fa tsy mety ny fanodikodonanareo vola. Ny ahy zany za mihitsy ny toetrako. Miteny aho indray mandeha dia indroa hoe tsy mety kosa rahalahy zany a. Volam-bahoaka ve dia ahodikodina. Ny olona ange cinq mille vao mahita e. Dia mbola mamerina ihany le birao. Mamerina fa niteny dia zay tsy taitra nareo fa ia amin'io vory vahoaka mihitsy nareo no teneniko indray mandeha. Dia ho hitanareo tsara hoe tena mamparary an'Andriamanitra anie ity tsika manao tsy mety ity e. Dia tsapako izany hoe misy toetra ihany ao anatiko ao an, mila alana. Dia tapahana amin'ny anaran'i Jesosy izany satria manjary manaranaka. Dia io izany an, ny tena tsapako hoe mibedesanao an'io zaza io, vao mainka koa indraindray ohatry ny maniraka azy hanao an'ilay izy. Plus ianao miteny mafy, dia izay no mahatonga an'ity ilay teny ity an, ny anaran'i Jesosy hoe ohabolana quinze un, jereo ange izany hoe ohabolana, sokafy izany ohabolana quinze un. Sady mianatra baiboly tsika, ohabolana quinze un, ohabolana quinze un. Ohabolana quinze un, raiso naoty fotsiny zany a, de vakio aloha le ohabolana quinze un aloha fa isika amin'ny anaran'i Jesosy. Anaran'i Jesosy, ny fahamaliana mora dia mampianina ny fahatezerana mafy. Hay zany raha misy olona miteny mafy a de valiana mora, averina raha misy miteny mafy de valiana mora. De ohabolana vingt cinq quinze, ohabolana vingt cinq quinze. Tapany faharoa, ohabolana vingt cinq quinze, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy vingt cinq quinze tapany faharoa manao hoe, averintsika hoe vingt cinq quinze a, tapany A, tapany B zany, anaran'i Jesosy hoe ary mivava malefaka mata, averintsika fandroany, ary mivava malefaka mahatapa-taolana. Amen! Misaotra anao mihitsy ny amin'ny amen. Nareo ve efa mba nahita an'i Dada Randrianatoandro niteny mafy, tabataba mafy? Efa nahita ve nareo? Dia nareo ve, tsy haiko iza aminareo mba mahatsapa an'ity hoe, tsika akory tsy hoe, tsy hoe izy akory ny hoe Andriamanitra ivavahana hoa na anjely an, fa référence an'ny fpvm izy. Iza aminareo an no rehefa miteny Dada na miteny mora ery ary dia ohatran'ny mangorakoraka be zany io fony io. Atsangano hoe ny tanana zay tratran'izany izy. Tsy, za re olona tsy fantatro mihitsy hoe misy inona ary eo am-bavan'i dada. Izy tsy miteny mafy ohatr'izany ataoko izany an, zao an, hitanao le anona ohatran'izao, ohatran'ny hoe mangorangoraka izany io fonao io, misy henonao hoe tapatapa-taolana mihitsy ianao zany hoe tsy te hanao an'le ratsy ataonao iny. Fa misy karazana olona nefa na pasitera tena miteny mafy, ajanony hoa io! Matin'i Jesosy nareo mpiandry tsy manao asa ireo a! Matin'i Jesosy nareo androany! Reny zany, reny le teneniko anay mpanao acte de terroriste. Fa ohatran'ny vao may mahakamokamo be zany rehefa rehefa miheno azy. Azonao ohatran'ny hoe sh! Zay rangah aza dididiana amin'izany a! Ary marina kay a! Fa zao a, tsy ny ankizy ihany kay no tratran'io fa na ny olon-dehibe ary. Ny olon-dehibe, zao mantsy an, henoinareo tsara, ny fon'ny olona tsy hono, fa ny fon'ny olona dia tsy mahazaka teny mafy, fa raha vao manao teny mafy hono ao anatin'ny fon'ny olona dia mitady hevitra foana izy an, mba hahatonga azy tsy halahelo, hamaliana an'iny teninao iny. Ohatran'ny baolina spaonjy zany ny teny alefa, rehefa alefanao an dia manam-poza ianao hiverina mankany aminao. Ny antony, raha ohatra za miteny hoe mba mangina hoa! Pa! Mankany amin'ny fony iny an, te hamaly izy hoe za tsy hangina! Mba afaka an'ilay ao anatin'ny fony izay, fa raha tsy izany izy marary raha vao tsy mamaly an'izay. Marary zany le fony. Za ve rangahy dia nampanginina tsy navela niteny? Za ve rangahy dia nampanginina tsy navela? Dia marary le fony. Dia zay mahatonga azy mamaly. Dia ny zaza tsy afaka mamaly. Dia amin'ny inona ary izy manala ny fony? Amin'ny inona ary fantatrinareo? Ranomaso. Eh, fa manina eh, bedy eh. Dia alany amin'le ranomasony eo ny fony. Zay zany mahatonga anie le fo zany a tsy mahazaka tabataba. Zany no zay mivady moa zany misy fotoana mba mifampiresaka ihany hoe vao may hoa tsy mety raha ohatra ka hoe tonga zao ny zaza. Ny problème ange am'le teneniko anao hoe ny zanako hoa milalao ary an'le ambadika ery. Somary ny tanàna moa zany fenofeno akoho. Milalao ao an-trano le zaza, henoy tsara ange, milalao ao an-trano. Ndana hoa any an-tokotany a, fa manakorontana trano, mikorontana ny salon, andana mankany an-tokotany. Dia lasa ary le zaza mankeo an-tokotany. Avoakany eo ny kilalao rehetrarehetra dia manao fitsilihy soratany eo. Mivoaka indray re ty olon-dehibe avy any. Iza moa mampanoritsoritra anareo an'ity tokotany ity izy e? A? Zao mandoto tokotany ny atao raharaha. Lasa, ndana milalao any ivelany any, mandoto tokotany. Ka ny aina moa zany ao an-trano dia mbola misy ivelany anaty fefy. Avy eo amin'izay le zaza, lasa mankany an-tokotany any amin'izay. Mivoaka any. Iza mampilalao anareo aty avelany aty moa iza? Iza? Andana miditra mankany an-trano haingana. Andana miditra. Dia mandainga indray nareo raha tsy izany ny fanaontsika olombelona e! Aza olon-dehibe moa izany fa tsy olombelona. Dia mba manontany anareo aho moa izany, ho aiza ary izany ny zanakareo nilalao? Valio aloha za e! Aiza ary izy nilalao? Ao an-trano manakorotana trano, eo an-tokotany mandoto tokotany, any ivelany tsy aty ny filalaovana. Ah dia za moa nampirisihako, ndana ndana ankia eny amin'ny volana milalao ah, ndana eny amin'ny ndana eny amin'ny volana eny milalao eny e, eny tsisy bedy mihitsy eny. Fa satria ianao efa olon-dehibe ah dia heverina ohatranao koa le zanakao ka tsy milalao. Azonao tsara izany? Raha ny zaza no tsy milalao manao an'izany dia marary izy izay. Ny ahy raha vao ny zanako no tsy milalao dia marary io izay. Fa izy a tena zoany mihitsy ilay la ianao nefa reraky ny asa any dia lazaina foana hoe marikiriko ireto zaza ireto, mandoto tokotany ireto zaza ireto, manao an'izao, ka inona ary ny kilalao, manao vitsilihy izy mandoto tokotany, milalao bisikileta izy sao dia maratra an'iny eo, milalao tsy hitany intsony nge izay lalaovina e, izay milalao jeu maty amin'io ny maso a, io foana ny lalaovina, dia inona ary ny tiantsika nge izany, ny fantatro mihitsy ny zavatra tadiavinareo ny zaza zanakitsika dia ilay ao an-trano dia manao ohatran'izao eo. Mamo za moa hendry eo ah eo. Zany nge ny andrasantsika io e! Zaza tena hendry tena hoe eo izy mijanona eo an, tsy milalao. Fa mba mba re olona mi-comprendre tsika, zaza nge ka tsy maintsy milalao e! Ary omeo lalana izy ahafahany miala amin'io kilalao izay mety heverinao ratsy io. Rehefa niraranao izy tatato tsy maintsy hitady lalana hafa izy, tsy maintsy izy. Satria zay ny maha zaza azy tsy maintsy milalao izy. Tena teto moa tsisy écran fa misy ihany io fa tsy misy documentaire zay mba tiako ho alaina antsika. Nen'ny sinoa ny zaza vao kely dia ampianarina sady manao électronique, milalao jeu éducatif ny anarany, zany hoe kilalao manita-tsaina. Fa ny antsika sady tsy ampilalaovina raha ampilalaovina ary kilalao tsy manita-tsaina mihitsy ilay lalaovin'ilay zaza. Za tena misy kilalao tsy mampanita-tsaina ny zaza mihitsy ange taloha an, tsy fantatro aloha ny amin'izao fa mbola niadana isika taloha e, zay taloha teneniko zany des années quatre-vingt à soixante-dix tany ho any. Taloha mbola nalalaka anie ny tokotany e! Afaka mifanenjika eraky ny tokotany ny ankizy sy ny rehetra rehetra. Eh, iza ny boky ô? Za ô, dia mbola vita hoe aiza ny lalana ô, Analanakondro ô, aiza ny lalana ô. Nareo ve tsy mba nanao an'izany tamin'ny mbola kely? Fa antanio an'izany nge zanakareo raha mahay an'izany e! Tsy mahay an'izany. Raha antsika hoe tape tape dimy ianao ze, ô ze ho ahy ety ihany ô. Zany zay taloha, eh, Michel, Adèle, Soa le Soa. Tsisy mahay an'izany intsony ny ankizy, Michel, Michel, tsisy fantany intsony izany. Mba antanio ny zavatra fantany zao de jeux sisa, jeux sy télé sisa ny fantany, de normal be raha raha donto, nen'ny nen'ny ny vahiny a, nen'ny sinoa, ny tena hitako tena fanabeazana tokony amboarina zany eto Madagasikara, nen'ny vahiny tena ampianariny zy manao zavatra ny zanany mianatra, fa le zavatra tena manimba retraretra avy any an-dafy alefany aty Afrika aty daholo. Zavatra tsy manjary, jeux Naruto hoe, jeux Dragon Ball Z, inona ao amin'ny Dragon Ball Z moa ny fianarana? Inona? Super Spiderman moa? Inona ao anatin'ireny ary moa izany ny éducatif mampianatra ny ankizy hanao inona ary ny Spiderman? Sa ny zanakareo efa mahay an'ireny dia miakatra eny ambony tafo dia hoe maman, maman, dia hisaoty ao, hisaoty anie izy manao an'io e! Ho ataony io a! Tantara tena nisy nge zany fa tsy angano e! Mba vakio ny gazetinareo, ny lohateny tsy tadidiko. Fa zaza anakiray teny amin'ny deuxième étage nisaoty. Satria krismasy nividanan'ny mamany sy ny dadany an'le inona moa le le akanjona spiderman ka normal izy raha manana iny tsy maintsy hanandrana ange izy e! Mba mandaitra ve ty sa tsy mandaitra e? Mandaitra! Saute avy any amin'ny deuxième étage normal zaza eny amin'ny deuxième étage ianao maty de iza ary no diso amin'izany? Le zaza ve no diso amin'izany sa le ray aman-dreny? Le ray aman-dreny ange no diso amin'izany e! De zay no resahana hoe normal ry ray aman-dreny le zaza raha milalao ah! De avelao aloha izy hilala- hianatra fa ianao mila mifidy hoe ty ny kilalao ampilalaovina anazy. Za na jeu ary de jereko hoe manita-tsaina ve aloha le jeu e! Jeu biriky ok! Le biriky mandahatra de mba sahy mandeha izy. De inona koa? De jerena ihany koa inona koa ty jeu anakiray ty? De misy jeu any puzzle. Mandahatra mandehandeha manao ohatran'ny hoe mba na dia zay ary dia hoe miala an'ity zany aho sao dia mba hainy ihany koa milalao anatin'iny. Fa misy sady kilalao tsy mampandroso, dessin animé tsy mampandroso. Za zao tsy hitako mihitsy hoe la belle et la bête zany, inona ary hoa ny mampatsara an'zany mijery an'zany e? La belle bibe manoroka tovovavy kely. Dia jerevinareo ilay fanapotehana antsika ange, ampianarina sady ny zanakitsika hifanoroka mifanoroka. Azonao? Mbola kely dia efa ampianarina an'izany izy, dia mandeha ny hira ao dia nanananana, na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 , ah, bisous zazay ah, iny ny sipa kelin'ny zanako iny, dia ampianarina an'izany ny zanakao, normal raha mitsiry ao anatiny sahady ny fijangajangana, izany hoe lasa lasa manosika an'ilay zaza an'inona izany hijangajanga sahady, le fampianarana ataontsika mihitsy io, io tena tsy mahomby io mihitsy, dia misy zavatra amboarina, dia tsika sady tsy manana, za zao malahelo mihitsy ah. Mandalo teny amin'ny kianja anankiray tsy teneniko anareo atao 67. Taloha filalaovanay le kianja tao, zao moa fa fivarotana. Zay rehefa kelikely a, tsy hisy toerana afahantsika intsony a, ny taranakitsika intsony milalao. Miady tsika amin'ny zava-mahadomelina, ny rongony. Nefa anie miady amin'ny rongony tsika fa ny terrain fanaovam-baolina tapitra Totorantsika daholo, tapitra asitsika fotodrafitrasa daholo ao anatiny. Zay zany mahatonga an'le faharavana zay. Daholo sady mandeha any mifanaritra ao anatin'izay a, ataovy zay azon'ny tananao atao a, hanohanana ny saha, zay azo rehetra zany a de hanohano, tsy haiko moa zany zay fandaminany ato a, fa fa zay no fahalalako aza raha tsy mahadiso le le fanatitra azy ve sa sa manahoana tokoa? Sao de misy fanazavana zay anaovan'ny olona anazy? Zay iza mandahatra an'izay? Tsy fantatro zay fandaminana. Ay, eny ary an'ny fiangonana zany. Ok, fa raha misy hanantona ny saha de misy solontenan'ny saha eo ah. Iza moa ny solontenan'ny saha nareo ato raha tsy mahadiso? Ein, moa raha vetsivetsetsatsetsa tsy aritra, ito zany an'ny fiangonana raha zay le fandaminana. Fa raha mba misy fanohananareo ny saha, satria androany mba vokatry ny saha re olona, hanohanantsika an'ireo ankizy kely ireo ah, raha vao tsy io kely mihitsy no tohanantsika ny zanakitsika, ho sahirantsika rehefa lehibe, de andao ho tohanana arak'izay tratra. Tsy haiko nareo na mahita an! Tsetsatsetsa tsy aritra aloha mandrapatahatry ny fanatitra. Nareo ve tsy mahita hoe ny any am-pianarana sy ny aty amin'ny saha aty am-piangonana no tena mitaiza ny zanakitsika? Manaiky ve nareo sa tsy manaiky an'izany? Tsika na zara ange pasteur tena tsy manam-potoana hitezana ny zanako e! Za gaga ny zanako mahay tsianjery, mahay tenin'Andriamanitra. Taiza ny anarana? Tany amin'ny saha. Ndray alahady aho no nahaizan'ny zanako tenin'Andriamanitra. Dia hoy za hoe, tena reto mpampianatry ny saha reto a, tena mendrika mihitsy ireo Jesosy a, mba tena reo a, tohano manokana ireo, satria ireo no mamolavola ny zaza ho lehibe. Zay ilay teny ao amin'ny ohabolana 22 six, ohabolana 22 six, jereo ange, ohabolana 22 six. Tena te hampahery anareo mihitsy aho raha mety rahalahy, vokatry ny saha ranabavy a, tohany, manantona azy ianareo, raha mba misy ataovy anaty valopy hoe ty hanohananay ny saha fa hividanana kilalao, hividanana zavatra ho an'ny zanakitsika anie hoa reny e, tsika hoa aza malaina mihitsy rehefa hanohana asan'Andriamanitra, aza malaina, tena tohany arak'izay tratra mihitsy ny asan'Andriamanitra fa manjary mampalahelo ireny zanakitsika ireny, zay le resahana teo hoe raha azo atao a. Dia ataovy izay azon'ny tananao atao fa tsy misy asa intsony any amin'ny fiainana tsy hita izay alehanao any. Verina kely aho amin'ilay aza. Rehefa miresaka amin'ny zaza dia izao atao, henoy tsara ilay fanazavana. Encourageo aloha ny zanakareo an amin'izay kely efa vitany. Averiko ihany. Encourageo amin'izay kely efa vitany aloha ny zanakareo. Dia atoroy azy ilay tsy mety na ilay mety tokony ho ataony. Misy karazan-javatra ry ray aman-dreny a, izay tsy mahafaty azy aloha na dia ho ataony ihany ara. Ohatra, raha miteny ianao izao hoe misy sakay eo, dia teneno ange zanakao hoe aza mihinana an'io fa masiaka io a! Fa miteny aminao fa miala eo ianao dia hihinana an'io ihany izy. Satria ny ao an-tsainy manao hoe fa maninona ary ity no tsy azo hohanina. Tsy mampaninona raha amianao kely, ao nge andramo kely e, ein, ao lela, zany misy zavatra ohatr'izany mihitsy nareo, aiza koa pasitera andramo kely ihany aloha. Ao, lelafo kely. Rehefa milelaka an'io izy, ty neny azafady indrindra, ty azafady. Rehefa milelaka an'io izy a, na kely ary dia ho fantany hoe hay mamay, masiaka, dia fantany hoe ohatran'izany kay ny atao hoe masiaka. Misy zavatra zany mety azo atao an'izany fa misy karazan-javatra mety tsy azo atao an'izany. Dia raha mbola misy ihany ny azonao ampahafantarana hoe zao ny antony tsy hanaovanao an'ity ry zanako dia ampianaro, ty mamay an, tsy mihinana vary an, iny tsapao ange dia ataoko kely eo amin'ny tanana, hay may, may, may e! Hay may, may, dia fantany amin'izay ny atao hoe mamay. Taoriana nahalalany hoe ohatr'izany. Tsy atao any amin'ny lelany an, fa ohatra hoe akasoka kely eo amin'ny tanana. Zay! Mamay! Ein, mamay! Hay, mamay, mamay! Dia tsy mihinana fa mamay an! Ein, dia ao miandry aloha tsofina. Pff! Dia ampinanina amin'izay izy. Zay vao, manjary lasa gaga izy ireo miteny hoe aza mihinana an'io an! Mamay io! Zaza 2 sy 3 taona tsy tahaka an'izany. Fampahafantarana izy ohatran'iza kay ny atao hoe mamay. Mazava aminareo aloha hatreo an! Ohatra indray, efa lehibe ny zanakao ka matsaka hoa. Raha tonga ao an-trano ianao an, tsy feno ny sinibe fa efa mba nameno seau roa izy, dia soso-kevitra atoroko anao, isaory aloha izy amin'le seau roa efa fenony, fa aza tonga dia dombony. Seau roa ve mba vera vera avy any, mba feno avy any, zaza kamo velona tsy tsy aza tsy tsy manjary tsy mahazo goûter aty amiko intsony, dia menacena foana le zaza amin'le goûter, zay moa mba fahefanao le goûter zany, dia menacena foana, tsy mahazo goûter intsony. Fa miteny aminao aho fa tsy mahendry zaza zany zany. Za hoa no nampahendry anah fa nitatra le resaka. Rehefa tsy nahazo moyenne aho fa ny double septième. De hozy mamanay hoe bedy ny dada tsara ny androany. Zay mihitsy no nataony. Za efa tena natahotra teny an-dalana. Tonga tao an-trano efa niandry ho bedy aho. Tena efa niandry an'izay mihitsy aho. Za moa matetika no mitsoaka tsy tsy hoe mitsoaka lavitra fa tsy sahy mody ao an-tranonay raha tsy efa alina be. Dia misy manoro moa tamin'izany hoe asivo sao dia hisy hanao an'izany indray ny ankizy kely a! Ah, eh. Atsangano ny tanana izay nanao an'izany hoe tamin'ny mbola kely. Tratra daholo a! Bebaka daholo ireny. Asiana izao zavatra ao anaty fa mbola be dia any tsy mandaitra koa ilay vato ito izany a. Asiana bozaka ao anaty lela. Rehefa miresaka daholo a, tratra daholo. Mba tsy te ho bediko, mafy koa le bedy. Fô miditra ny trano de avy aiza ndray zay tsy mandaitra koa le gris-gris ambava ato am'zany. Voatelina miaraka aminy. Nenay moa tam'zany nge de efa manompo sampy kely sahady e. Efa ampianarin'ny devoly hoe asivo zao ambava. De efa manompo sampy nge zany e. Eh! Zay nanangan-tanana teo mibebaha am'zany. Za mino fa tsy mbola nibebaka tam'zany nareo a. Fona am'zany hoe mifona Jesosy a! Fa tena nanompo sampy aho satria natoky hoe asiana zavatra ao anaty lela. Dia nasiana tokoa izao lela. Tonga avy any mbola vao fialako izao aho vao mody an-trano, pia! Tsy nampidika tery mihitsy ilay zavatra tany am-bava. Tsy hoe nandaitra indray ity. Ny ahy moa no tena tsy zakako tamin'ny mbola kely ilay manao seza rivotra. Seza rivotra mantsy antsika asika le ohatran'izao dia eo, eo ah, tsy misy hafa tena eo, tena zany amin'ny fototra marary daholo iny vatam-pehako iray manontolo iny, sy le mandohalika eo ambony voatsinefy, voanina voatsinefy, za moa fa tratra le mitifitra mpampianatra am'le tsinaintsika hoe tss, tonga de le tss, tratra tampoka am'zay José, haingana tonga de ala- raofy daholo reny voana voa- mando marary io lohalika io ah, sy le kapoka kely kap- kapoka an-dreny kely moa reny, le ohatran'izao teny amin'ny EPP. Le efa tratran'izany koa nareo? Pa! Le atao ohatr'izao de alana haingana aloha. Ao a! Alana haingana foana aloha. Ao a! Ah, aretana mihitsy. Pa! Alefa eo am'zay. Maharary ny tratrany. Fa nampahendry ireny. Mampahendry ireny a! Eny, tsorakazo anie mampahendry e! De tiako ny mampafantatra anareo fa rehefa mikapoka zaza tsy mahazo mikasi-tanana. Averina, fady, tsy a, na, na, na zanaka na biby a, tsy azo kasihan-tanana. Ny biby raha vao kasihanao tanana tsy miverina ao aminao intsony izy indraindray, halany ianao manomboka eo satria tananao nikasika azy. Ny zaza koa raha vao kasihanao tanana dia tsy mety amin'Andriamanitra koa izany, indrindra raha mandatsa-drà. Fa aleo ratsan-kazo. Ny zanaka tiana tsy hitsitsiana ratsan-kazo. Dia raiso note izany ho anareo any, ratsan-kazo ihany no fananarana zaza rehefa lehibe ianareo. Dia rehefa mananatra zaza tsy tezitra loatra, baiboly koa no miteny izany fa tsy ampy ny fotoanantsika, aza tezitra loatra sao hahafaty azy ianao fa anaro araka ny antonony izy. Ratsan-kazo izany dia kapohana. Fa zao kosa, mialohan'ny hikapohana anazy, anaro indray mandeha na indroa aloha izy Inona ny antony itenenanao an'izay? Raha mandrara ianao hoe aza manao an'ity aho dia ampahafantaro hoe ny antony ange izao ny antony tsy ampanaovanao an'io. Dia averiko amin'izay ilay teny teo. Raha ny zanakao aho vao tonga ianao ka hoe roso eo ny eo a, ka kitakitainao avy hatrany izy fa miteny aminao fa tsisy motivation izy. Za ao anaty ireo vao tonga ohatran'izany dia ko encourager-ko, wow! Misaotra Jesosy a! Efa mba nahavita nameno seau roa ny zaza. Fa zao a! Raha ampian-dry zao io a! Mba fenoin-dry zao reto faly be papa! Hay! Fa mitsiky mihitsy io zanako io maka seau io! Lasa io matsaka satria ireo rano ny anay. Fa raha ianao no tonga avy any, seau roa, zay seau roa mbola feno avy any, zaza midana fenoy haingana! Lasa! Fa alainy io seau fa eraky ny lalana io dia kiram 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 kiram. Vaky ny seau-nao mandrapatonga ao ianao. Marina avy eo, fa naninona koa novakiana ny seau? Ka nianjera tary ny tena marina izy tezitra dia lasa natotototony tany ny seau. Lasa izao ange re olona e, le raharaha ange re olona tsy fanandevozana e. Tena fampianarana ny ankizy handray andraikitra ny raharaha. Za zao vao tamin'ny herinandro teo indray aho no nanomboka namerina nizara ny raharaha ny ankizy. Inona ny an'i Tsanta? Dia ny an'i Tsanta manasa vilia maraina sy mangorom-bilia maraina sy atoandro sy ny hariva. Vao za nanao an'izany tamin'ny herinandro. Ao aminay misy emploi du temps kely mihitsy. Ary inona indray ny an'i Judith? Izay moa ny anaran'ilay faharoa. Manasa vilia ny atoandro ny hariva. Ary inona indray ny an'i Elisa? Kely izany Elisa izany a! Ny an'i Elisa indray a, mibata ny lamba dia mampiditra anazy maka ato an-trano. Manampy an'i zoky a, dia plus mampiditra kifafa. Dia plus mampiditra an'ity. Dia le faralahy kely a, le kely mampiditra an'le zavatra tsy teneniko anareo. Zay mba anjarany. Zay a, inona zao mampime anareo amin'izany e? Nareo koa toa mimety e. Mampiditra an'le tsy lazaina amin'ny hariva izy, le zandrizandriny kely a, ary le mampiditra fa tsy le mamoaka satria le mamoaka mety misy zavatra ao anatiny dia very eo. Fa le mampiditra mantsy efa mba madio. De maka rehefa mamafa trano maman a de maka inona moa la pelle zay a alainy ty a hitan'i Elisa alainy ty de hoentina amin'ny maman ndana hoento any maman de mba falifaly ery izy manatitra an'iny de rehefa mba alain'i mamany iny de mba hoe merci ny zanako hendry anie ty zaza ty encouragena ohatr'izany foana e azonao fa tsy hoe ataty ela be ty zaza ty fa tsy manao tsony hoa io e voa nge za nge tena voa moral tamin'izany hoa e Fa tsy nahay ninininona. Hay dia adinoko foana ilay teo amin'ilay papanay e, ohatran'ny lasa miverina amin'izay foana. Dia adinoko mantsy ny tantara nitohiny. Fa rehefa tsy nahazo moyenne aho, za efa niandry ho kapohana. Dia ilay hoe na hoe nanisy zavatra tato, fa hoy izy papanay, sady nisafo ny lohany, mianara lesy tsara. Tena izay mihitsy nataony. Tian'i papa ange elah hoy izy e, mba te hahafaka an'lah aho mianara tsara hozy fa za tsy hikapoka an'lah intsony amin'ny manaraka fa mba hendry. Vao niteny an'izay papanay, anontanio izy ao. Fa niakatra amizay a cinquième a quatrième fa trois fa trois premier foana tao am-pianarana tao amin'ny CEG trois premier foana farany aho tamin'ny nanala CP BEPC aho za premier de classe tao aminay fa nifona aho fa nanomboka afaka BEPC moa nitangorona ny vehivavy kely amizay satria mahay be tena tena lasa intelligent be aho amin'ny resaka inona moa mathématique Tena nahay be histo geo zany hohaniko manta amizay zany lasa satria za rehefa mianatra histo geo de alaiko mihitsy reny le soldat kely reny hitanareo le soldat plastique kely reny de alaiko ohatr'izany ny fianarako de ataoko eo amin'ny latabatra ty France France de allié miaraka amin'ny iza moa reto miaraka aminy Japon moa sa iza tamin'izany le guerre mondiale e miaraka amin'ireto miaraka amin'ity de reto a miaraka amin'ireto a reto de reto miady amin'ireto de atao kilalao ohatran'izany io fianarana io a de ny zavatra mantsy rehefa atao kilalao de lasa vao mainka miditra be ao an-tsaina ny ny fampianarana mahomby indrindra de ohatran'ny sady milalao nefa tena mianatra azonareo ve zany e zany hoe atao zavatra ohatra milalao satria amin'ny mahazaza ny zaza de tia milalao nefa sady mampiditra ihany ao boribory de asiana lambony ao Boliboly ohatran'ny voamaso ô, boliboly ohatran'ny kanety ô, ohatran'ny inona moa ilay izy? Kanety papa e, boliboly a ohatran'ny vola, ohatran'ny vola zany a, o boliboly, alefa boliboly, alefa eo ihany izy, boliboly de miaraka eo koa papa miaraka eo, ii boliboly sy papa nefa ry ity koa miboribory eto fa alefa aloha e, asiana rambony. Tena diso ary oh! Tsy any ny rambony. Hoy i Mimi iny, aiza ny rambon'i Mimi zao? Any amin'ny vavany ve ny rambony? Eh! Tsy haina fa aiza moa ny rambony? Any aoriana. Hay! Ataovy aty aoriana koa ny lambony aly fa any aoriana ny lambony leny e! Hitanao zany? Ohatran'izany ange! Fa zay tsy mahay niniana ny rambony aty aoriana fa zaza tsy Nga izy tao aminareo ange tsy eritreretinareo fa na nihinam-bary ary ange mbola nianarana e! Marina sa tsy marina izany e? Iza taminareo no vao teraka dia oin nam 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 oin nam nam. Nianarana ange izany e! Nianarana daholo ny zavatra rehetra rehetra ka mba meteza re mba manana patience mampianatra. Tena ataovy ao an-tsaina mihitsy hoe za ange tsy hoe voateraka e. Io an mitovy tsisy valaka foana amin'ilay hoe manao asa ny mpiandry eto amintsika dia hoe ampandroana telo andro. Izay tsy hain'ny olona. Hazavao, manàna mihitsy nareo fotoana hoe ny atao hoe ampandroana dia zao, ny atao hoe diovina dia zao, dia zao ny antony ampiasana rano an, dia io no atao hoe ràn'i Jesosy, azo hamasinina. Fa lasa tsy takatry ny olona hoa zany. Za taloha vao mahita ny mpiandry FPV mampiasa rano dia zay hoe tena mitovy amin'ny etsy amin'ny douane Ambatondradama mihitsy zany a, fa zay koa taloha mamafy rano. Zay tamin'ny nampia- tamin'ny lalao ody nampa- mamafy rano a, tao an-trano, dia neveriko hoe mitovy ireo. Ka raha vao tsy hazavainareo ilay izy a, ny resaka tsy azony mampihazohazo. Dia manàna toe-po toe-tsaina manazava, zao anaka, zao dia hazavao foana ny zavatra rehetrarehetra. Dia encourager-ko mihitsy ny anah, fa raha vao encourager-nao ny zaza, mazoto anie izy e! Dia rehefa maninitsindry anah izy, aiza! Zany ny zaza hendry zany fa manintrindry an'i papa a! Ois! Oh papa fa raha vao mikitakita, oh mba tsindrio fa papa na maman tonga dia tezitra be avy any milongilongy be, io namanao ary ataony izay tiany atao amin'izay. Fa maninona ary mba manana rehefa, dia hozy amin'izay mantsy ilay fitenenana, rehefa tsy hainao koa mijanona, dia vao mainka izy manao hoe za koa tsy hanao, dia miady eo nareo. Azonareo ve zany e? Fa zao an, na na izany na tsy izany ary, eo izany fitezana rehetra rehetra izany, fa aza adino ny miasa amin'ny zanakareo matetitetika, amin'ny zaza sy ny kahehiny, fa tena misy ny devoly mampadondrona, devolin'ny fahabadoana, tapahozin'ny fahabadoana daholo ny zanaka malagasy, averiko ny tapahana hozin'ny fahabadoana, dia iny kahehiny iny an, esao matetika. Teny aminay teny Ankazomanga, nisy cousine anay izay nanomboka narary maso. Marary efa ohatr'izany ny lopy amin'ny masony. Rehefa nanaovana asa, nandoa be mihitsy. Fa misy ramatoa be izay nindrana stylo tany aminy. Ao kia mba ampindrano stylo aho, mba soraty eto kia ny anaran-dry. Vao nanomboka nahazo an'izay ilay ramatoa be no narary maso io cousine anay io. Fa ny solomasony izany efa tena aloha be fa marary foana. Fa ny mosavy tena mahavita mamotika ny hoavin'ny olona anankiray mihitsy. Eto Madagasikara aloha dia saikisaiky ny ankamaroan'ny tsy mahatafavoaka amin'ny olona dia resaka mosavy, marary, misy aretina ny ankizy. Hitanareo ary tany amin'ny faritra Andreba, Andreba kely fa eto amintsika moa misy an'izany, tratra nambala velona daholo ny ankizy. Aotra nisy an'izay teto teto Antananarivo an, le mihetsika devoly daholo ny ankizy. Dia nisy an'izay tamin'ny télé e! Nihetsika devoly ny ankizy tratra ny ambala velona. Ireny ange tsy hitan'ny dokotera e! Tsy hitan'ny mpampianatra. Noho izany a, ny fianarana kristianina koa izany a, tokony hiasa matetika amin'ny salle de classe. Dia ny zaza koa tokony hiasana matetika roahana devolin'ny fahabadoana, ny asan'Ankalanoro, ny devolin-dRakoto maditra. Soraty eo mihitsy, devolin-dRakoto maditra roahana amin'ny zaza. Devolin-dRahahaka, mahatonga ny zaza mihanahana, mihahakahaka fotsiny ao an-trano ao, dia ireny a, roahana amin'ny zaza ihany koa ireny. Ireny rehetra rehetra ireny izany a, miara-miasa. Ankoatry ny tso-drano izay ataonao aminy izany sy ny fitezanao ny fomba fiteninao aminy a, teny mora mahatapa-taolana. Izany ry havana a, soso-kevitra daholo amin'ny fitezana ireny zanaka kelintsika ireny. Averiko aminareo ihany, misaory anareo an'ireny mpampianatra sekoly alahady ireny, fa reny no tena mitaiza ny zanakitsika ao am-piangonana. Matetika ze mba kely azo ao a, reny a no mba hoentiny amin'ny fiainana. De amaraparana koa izany koa sao lava loatra, aza adino ny miara-mivavaka amin'ny zanakareo ao an-trano isaky ny hariva. De ameo anjara re izy a! Na de mba vavaka alainay dia any an-danitra, hamasinina anie ny analanao, hahatonga anie ny fandakanao, atao anie amen, na zay ary no hainy tsy maninona. Dia ampianaro izy hoe mbola misy hoe atao anie ny sitraponao ho tonga atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra dia mba ampianaro an'izany. Fa aza atao hoe tsy mahay le zaza. Tsika zany mora tonga dia miteny an'le le côté tsy fahaizany foana. Na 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 deux sur vingt ara ny naotiny avy any a, dia encourageo izy aloha, ah efa tsara aloha le deux sur vingt e! Fa mba tian'i papa raha mba mahazo 12 io. Fa inona ny antony? Dia jereo daholo ny antony fa misy antony tsy maintsy avy aminao io an, dia avy amin'ny fomba fitezanao ao an-trano ao. Raha manaraka tsara ny fampianarana atao ny ankizy an, tokony hahiratra. Hay! Ity koa tonga ao an-tsaiko ao koa. Manana an'izany ray aman-dreny malagasy an, tableau ao an-tranonareo. Asio tableau mihitsy ao aminareo dia mba asio W kely a raha tiantsika hira-tsaina ny zaza. Problème mampalahelo mihitsy le zaza. Normal ka tsy fantany hoe rindrina ity fa dia soratany amin'ny saribao daholo. Tsy fantany intsony hoe ity ny varavarana, soratany amin'ny la- tonga avy any. Iza indray izao ny zaza adaladala nanoratra an'ity varavarana ity? Iza nanao an'io? Fanilika. Normal, mianatra anie izy any am-pianarana e, dia te hamerina an'ilay zavatra nianarany tany izy, dia mitady izy hoe aiza ary ity no soratako, dia tsy maintsy handray saribao izy farafaharatsiny ho, dia ho tezitra anie ianao e, ary dia omby mokona azy ny oronao tonga navy aty hoe fa angaha moa izao nampianariko tapitra soratana ohatran'izao, ka satria ianao tsy manome solution ho ahy, averiko ihany ilay teniko tany am-piandohana, raha te ho tafavoaka ny Malagasy dia vahaolana foana omena fa tsy ny olana no sesika be da be. Maninona ny zanakao manoratra eo amin'ny tany? Satria tsisy tableau aminareo. Dia mividana tableau, asio tableau ao an-trano. Asio tableau kely ao an-trano. Inona ihany koa? Maditra ny zaza, manam-pahaozona ianao. Tapaozona ny zanakao. Roahy devoly izy. Ankoatra an'izay, tsofy rano matetika ny zanakao. Efa vahaolana daholo izany mena izany a! Rehefa miresaka aminy dia ataovy tahaka ny sady namana izy no zanaka. Misy fotoana izy zanakao, misy fotoana izy tena namana ifampiresahana. Oh! Ary tena, za zao ny zanako a, tapitra nivahany le tômôbila kely tao. Tokony ho tezitra aho raha ny normal. Fa nahafaly ahy aloha hoe, ary angaha efa mahay mito- mahay mitana tournevis nga Elisa? Zany Elisa zanako zany nge ka telo taona sy tapany e. De hoy za, ary nivahany daholo. De gaga be aho, fa ahoana avy eo e? Makà hoe tournevis de mba asehoy an'i papa hoe le izy. De nasehony. Ty papa alaina de ahodina ohatran'izao, zah efa ça va aloha zany, au moins mba efa mamay to- mahay mamaha tournevis izy. Zao zao ny zanako 11 taona fa misy fotoana rehefa misy zavatra rava ao aminay ao, zavatra tapaka de efa mba Elia mba fanitsio lesy io zavatra io a, de efa ny zanako 11 taona no mamantsika ana, efa manomboka afaka dada io a, fa kelikely aa zay fa mety ça va, fa raha zany zao no dombonao foana ny zanakao a, tsisy manampy intsony ianao aoriana ao. Azonareo ny tiako hotenenana satria ianao ihany miteny hoe ajanony io, apetraho io fa aza mandravandrava zavatra. Ny zaza ange matetika raha tsy mandravandrava tsy mahay zavatra manangana e. Tsy miteny aho hoe avelao ravaina eo ny télé anareo rehetra rehetra a. Sao dia izany fa hoe raha misy zavatra efa maty eo aminareo ka hita fa tsy miasa, tsy fahadisoana mihitsy raha avelao izy hikitika aloha. Izao mantsy ny teneniko aminareo an, raha tsy milalilalao eo ny zanakareo dia tsy fantatrareo izay tena ho aviny. Misy zaza hoa an, tena tsy havanana mihitsy amin'ny resaka hoe manoratra sy lettre sy sy resaka zany, fa tena mety hoe mécanicien mihitsy ny ny asan'io. Za tena nahita, mifona raha miteny an'ity fa mandeha radio zao teneniko zao, za re olona nandre mahita hoe ny zaza tsy hoe ma- ma- misarika ny ankizy tsy hianatra aho fa matetika ary an ny zaza nianatra teny Ankatso bac plus plus mipetraka fotsiny tsy mahita asa indraindray. Fa misy an, zaza tonga dia manana spécialité, manankarena lavitra noho ilay zaza tsy manana. Problème mantsy dia izao, eto Madagasikara ny fampianarana lasa tsy tena misy fototra loatra hoe mianatra an'io qu'est-ce que le valala, misy tongony be, misy lohany. Mivoaka any am-piasana ianao tonga any an, tsy hanadina anao an'izany mihitsy hoe qu'est-ce que le valala, tsy hanontany an'izany mihitsy ny any. Guerre mondiale. Tena fantatro hoe ilaina izany fa milaza aminao aho fa raha resaka ny an'ny karana ange sy ny vahiny a, tonga dia ampianariny manao business ny zanany e, tonga dia ampianariny, zao an, elah patron fa tsy mpiasa izany, tonga dia volavolany amin'izany io, zao zao rehefa manomboka mahay manisa, mahay tsara, tonga dia ampianariko manao affaire, ndao ampianariko any amin'ny fianarana mianatra, zao zao ny zanaky ny mpanao politika rehetrarehetra zao miteny zao tsika, ampianarina eny amin'ny école fanaovana politika daholo izy rehetrarehetra. Voaka avy eo zany a, tonga de manam-pahefana foana ny ankamaroan'ny zanaky ry zareo. Fa ianao zany tsy maintsy ilay ampianarina aty a, deux, valala, aiza ramanavy, ny ampianarina an'izao, ampianarina an'ity, ampianarina. Voaka ianao a, tsy fantatrao akory ianao matetika hanao inona. Ianao ve mieritreritra hoe ny zaza afa- afaka baka dia ampy fotsiny amin'izao fiainana izao? An! Afaka baka ary dia hanao inona? Tsisy spécialisation tsisy niniana ange zany e! Tsy fantany hanao inona. Fa miteny aminao aho fa any Sina ny zaza vao manomboka T5 dia efa ampianarina. Mahay manamboatra machine à calculer. Iza aminareo mahay manao machine à calculer zao iza? Iza? Fa ambaka ny zana- zanaka sinoa nge tsika e! Satria tonga dia jerena, vao milalilalao eo ilay zaza dia fantany, tonga dia avahany. Eo am-pilalaovana eo an, ity zaza ity an, any amin'ny resaka zao no tena hainy. Dia any amin'ny resaka ohatry ny hoe resaka mombana trano, amin'ilay zavatra ataony eo an, lalao indray ity amin'ny ordinateur, tsk tsk, eh, ity informaticien no tena tsara amin'io dia avahany. Any izany ny azy an, manomboka any amin'ny kely dia efa manomboka miavaka. Ity zaza ity an, tia ny hiafarany. Miala eto ity zaza ity tonga dia fantany hoe ny fiafaran'ny fianaran'ity zaza ity tonga dia mamorona elektronika fotsiny. Tonga dia efa fantany, hitany izany ilay lalana ombany. Fa ianao ange afaka baka mbola tsy hitanao hoe hanao inona mihitsy ary aho. Nareo ve tsy efa tratran'izany e? Hanao inona ary aho? Tsy haiko intsony, hanao électricien ve? Hanao mécanicien ve? Tsy fantatro na momba ahy raha tsisy fantatro. Fa ny an'ny olona vao kely dia efa fantany. Ahoana ary ny ahalalany an'izany? Amin'ny alalan'ny kilalao ampanaovina azy io dia fantany. Azonao ilay izy an, any amin'ny jeu éducatif amin'ny lalao dia efa hitan'ny sinoa hoe ity zaza ity an, havanana ity amin'ny resaka zao, ndany ity alefaso atsy, ity no ampanaovina anazy. Tendritendreo ilay anankiray musique, ampilalaovy mozika, han, mahay an, alefaso e, tsofy, ah mahay, musique no hoavinao, ndana tonga dia mianatra ianao ankoatra an'ity an, Ampiofano mahakasika ny musique do, re, do, re dia any io mahay io rehefa lehibe io rehefa avy eo a, mahay mihira be. Any a dia efa ampiofanina. Ny ankamaroan'ireo olona tafita ireo saika nanana an'le talenta nianarany avokoa ny mahatafita an'ireo. Misy mahay baolina, misy zao ny ny sasany ampanofaniny manao baolina dia any dia efa hitany hoe ny taranja amin'ity zaza ity manao baolina, ity indray manao basikety. Any dia efa hitany eto natation, tena any amin'ny resaka sport io zanako io mahay, fa avelao izy aloha hanao e, dia avy eo hitanao hoe inona ny ampanaovina anazy. Mazava aminareo ve zany e? Fa aza rarana isaky ny manao zavatra ny ankizy fa mahadoto ny sainy. Mazava ve zay fanazavana izay? Noho izany a, avelao aloha izy a, hivo- inona moa zany, hivelatra any amin'izay ataony. Ny ahy zao le zanako vavy vavy Evo a, tia gitara be mihitsy. Dia zay tena tia zaza ity tia mihira dia efa nitambatambaziko ataovy haingana zay hahatonga ndry afaka fanadinana fa raha afaka fanadinana Jodita dia hividanan'i papa gitara faly be izy sady miezaka izy satria efa manomboka mitendritendry izy drum drum moa zay hoe za ndray hoa aky raha vao mitendry an'ireny nge dia mivadika zavatra hafa foana ny hain'i papa amin'iny e za mantsy taloha teny am- teny amin'ny bar sy ny la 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 dia vao mandray an'iny aho Fa mahay fa do re mi dia ao ampitendritendreo dia efa hitako hoe manana ho avy izy amin'ny resaka musique dia rehefa mihirahira izy tsy atao hoe eh feo anakadradraka be zany tsy lasa lavitra mihitsy fa avelao izy aloha haninona hihirahira mandray micro izy dia henoy tsara ohatran'ny manana talenta ity zaza ity amin'ny hira an dia vidano micro sy baffle kely ao an-trano an ity micro mihira ah ah dia mihira izy dia efa henonao hoe zany an mety hanana talenta dia ho fany eny amin'izany lalana izany za ihany no mahatafita antsika Raha mbola hiziriziry amin'izao tsika dia mijanona eo amin'ny bac eo dia tsisy hanasa intsony amin'izay tsika rehetra rehetra. Zao nge zao ny ankamaroan'ny zanaka malagasy lasa mitady lalana ho any andafy daholo sisa e. Zay sisa. Tsy hoe tsy hoe sisa moa zany fa dia tsara aloha le lasa any e, fa ny mampalahelo lasa ny any ivelany tena mahazo inona moa zany tombony amin'ireny. Misy mety eto angamba izy na maheno anah amin'ny onjam-peo an, misy tonton anay izay hoa Dia izy a, tsy mahay mihitsy izy, efa notantaraiko taminareo fa mamerina kely aho, tsy mahay ping pong mihitsy izy, dia izy mpiasan'ny BNI, dia itenenako aminao ilay toe-tsaina vazaha, dia rehefa hoy izy ilay vazaha, vas-y, hainao io hozy izy, za hozy tena tsy mahay an'ity mihitsy e, dia nalefany, ao e, hozy ilay vazaha ao fa hay ity, ah, dia natsipy ilay baolina dia nikapohana dia tsy nety aloha, non, fa tsara izany e, fa tsara, na le nikapoka tsisy tsisy dikany akory ary a, fa nikapoka efa tsara izany hozy ilay vazaha, vas-y, alefa. de nalefa olo panka de nalefa manomboka may de fananiny le vazaha alefany aminy mihitsy le baolina fananina ah de mahazo pa de manomboka mahalala izy hoe ary ohatry ny mahay aho zany ah alefa ah ohatry ny mahay aho zany ah ah ohatry ny mahay aho hitanao le le fomba fampianarana tiako atongavana de na mandatsaka ary de efa ça va ça va alefa efa mahay ianao alefa Tao ary, pan, dia nalefa ihany. Dia nandeha ohatran'izay foana, isaky ny week-end. Nanomboka ny nahay, nanomboka ny nanao sarotsarotra, nanomboka ny sarotsarotra, nanomboka ny sarotsarotra amin'izay. Naseho an'ilay vazaha azy amin'izay hoe za anie mahay e. Dia nanomboka ny nahay amin'izay izy an. Niafarana hozy izy nareo, rehefa nanao izy taty aoriana, champion, nahazo championnat de Mada le tonton anay. Asio tehaka ho an'azy aloha e, zo voninahitra ho azy. Za hozy izy tena tsy mahay izay ping-pong na ohatran'iny ary. Fa le toe-tsaina vazaha tena tiako ozy izy, mampirisika ahy foana izy hoe hainao io. Niainga tany amin'ny tena nandray baolina tsy mahay na mandray an'le raketa ary aho tazomina ohatran'ireny mitana angady ireny fa ny tena non comme ça c'est comme ça ah zao alefa de alefa zay de alefa mandeha hozy aho hoe ah heureusement fa vazaha le niaraka taminao an, raha gasy hoa zao zany an de vao nandray voalohany aloha de hozy asehoko amin'lah fa za no tena mahay androany Tena za mihitsy a! Voalohany pa! Eh! Tsy mahino dia tsy azony! Baolina, za mihitsy ny antsika mantsy ohatran'izany a! Dia fananiana aseho mihitsy hoe za mahay! Dia ilay mba dokafan'ny olona hoe tena mahay iny a! Tanjona ao anatin'iny a, haneho fa ianao no tena mahay, dia hanabado an'ilay namana hoe tsy mahay nareo noho izahako. Azonao tsara? Zany ange ilay toe-tsaina malagasy zany e! Vao mba manao dia mifona amin'ny fiteny hoe ilay rehareha hoe zany zay fa tena mahay, dia zay fotsiny. Fa ny an'ny vazaha rehefa hampianatra amin'ny ankapobeny fa tsy ny gasy rehetra manao an'izany, miara-midina aminao mihitsy izy aloha. Dia ianao izany raha te ho tianao ho tafita ny zanakao dia miara-midina amin'ny zanakao mihitsy ianao. Za zao tompoko misy fotoana miara-mipetraka amin'ny zanako eo ambony tapis dia miara-milalao. Boum kely izay rehetra rehetra, brrrr, misy machine kely zay efa maty moa de vrrr de alefa de mandeha ho azy, hoa de arahan'ny papa avy aty ambany, iny machine kely e, iny e, de ohatran'ny ahoana, ohatran'izany de miara miloko ny eo ambony tapis eo zay rehetra rehetra, de misaotisaoty eo amiko mba mahafinaritra ange zany e, fa antsika tsy mety kamo, vao milalao, a ary aloha fa reraka be dada e, ary aloha fa reraka mama, de zany foana, mamanay tsy azo tsony fa fa reraka izy. Reraky manina izy? Mitady vola. Nefa ny tsy fantatr'i mama hoe za mitady vola ty nge hamelomako an'ireto e! Dia haninona no velomina? Mba hananan'ireo ho avy tsara. Dia le tena le tena fototr'le esanao mihitsy zany ny ataonao ankilabao. Reo zaza ireo nge ny fototry ny esako e! Esanao. Dia zay mahatonga antsika hoe mila mahalala tsara hoe ireo zaza ireo no hoavin'ny firenena. Miara-midina amin'ireo tsika, miara-milalao amin'ireo tsika, miaraka mimeme amin'ireo. Zay angambany izy amin'ny ankapobeany raha akapoka ray ny fampianarana manomboka any amin'ny hoe mbola tsy manambady ka hatraty amin'ny lehibe izany. Misaotra ny Tompo tsika mino aho fa hijoro vavolombelona sisa ny aminareo na hanampy izay mety tsy voalazako hoe inona koa nitezanareo ny zanakareo tao anatin'izay rehetra izay. Vavaka fohy aloha tsika. Vavaka fohy tsika. Misaotra betsaka Jesosy a. Atao hoe tsotsotra zany fanazavana izany nefa ao an-tokantrano tsy ampy a ny fiarahan'ny mpianakavy, any ny zaza ka lasa manao ze tiana atao, lasa manao ze na ny kilalao ara tsy fantany ze ho lalaovina, zay koa nge de mibedy foana e, de anininin'ny zazakely zay hoe miteny foana titinina de lasa tezitra nge ny ankizy Jesosy e, vao tonga izay a de dada sy neny hibedy zahay, zahay ihany no fantatry ny ankizy, bedy aho zao raha vao manao an'ity, bedy aho zao raha vao manao an'izao, bedy aho zao, de ny hafar- ny hafaran'le zaza Jesosy a tsy lasa tsy mivelatra ny sainy, na te hanao zavatra ary izy de tsy mba mazotozoto intsony satria hibedy foana raha vao misy tsy mety atao, fa enga anie mba hiova amin'izay Jesosy ny fomba famindranay Hanaiky hanapaka ozona aloha zahay, hanaiky hitaiza ny zanakay fa zay koa mba zaza taloha, mba nilalao koa anie zay Jesosy e, mba nianatra aloha vao mba nahay. Ary io zanakay ao an-trano io an, misy efa tena mibiriko io ankehitriny, nefa inoanay fa mbola tsy tara akory izany. Ny velona hoy ianao an, mbola misy azo antenaina, fa ny maty an, tsy mahalala na inona na inona intsony. Ka raha mbola velona ny zanakay dia mbola misy fanantenana ny amin'ireo zanakay ireo. Dia ampio ireto ray aman-dreny ireto Jesosy a! Ampio izy a! Omeo fahendrena. Fa na za miteny ary ange tsy mbola manam-pahendrena e, amin'ny fitezana ny ankizy. Tsy manam-potoana indraindray. Na ny mba hiresahako amin'ny zanako ary, indraindray tsisy fotoana. Zaza efa matory ny vataniko ao an-trano. ary zaza mbola matory ny ialako ao an-trano, any ka lasa ny ray aman-dreny, lasa ny mpampianatra any am-pianarana sisa no mitaiza azy. Ireto mpampianatra sekoly alahady ireto no tena mikiry ao anatin'ny fanabeazana azy. Dia tahio manokana Jesosy a! Tsy mety ny fonay mba hanana ankohonana sambatra dia tahio manokana koa ireny mpampianatra sekoly alahady ireny. Tena milofo ireny Jesosy a! Na ny zanany ary indraindray nge tsy voataizany noho ny amin'ny zanakay e! Tena mikiry mihitsy izy. Fa matetika koa tsapanay Jesosy hoe ny an'ny olona ohatry ny hainay zany no mitaiza azy fa ny anay an ohatran'ny tsy hitanay ohatran'ny tsy hainay no mitaiza azy de zay nge mahatonga anao miteny Jesosy hoe tsara ny roa e noho ny ray fa raha lavo izy an ary henon'ny namany hoy ianao misaotra indrindra Jesosy an de mametraka feno an ny fiainan'ny tsirairay avy sy ny ankizy ary ny zaza eo am-pelatananao izay mba hiverina tahaka ny zaza ny fiainanay fa ny zaza anie Jesosy e na bedesina ary na na tezitra ara ny zaza rehefa izao dia rehefa avy eo ny zaza dia miverina miresaka aminay indray ny zaza Jesosy a tsy mahay mandainga izany fa milaza ny marina foana ny zaza tsy azo anafenana ka dia enga anie mba hiverina tahaka ny zaza izay a mba ho tso-po ho mora anarina amin'ny androm-piainana iray manontolo misaotra indrindra Jesosy a dia mametraka ny tohin'ny fotoana eo am-pelatananao izay deraina mandrakizay ny anaranao masina misaotra Ray o amen eny ary iza aminareo ary mba mety hizara kely fohifohy a ahoana ny fomba nitezanareo ny zanakareo inona tamin'ny voalazako ny tsy ampy a mba hifampizarantsika hoe le ohatran'izao koa tena nahomby a tao amin'ny tokantranonay dia mba zarao izany fa mihaino antsika daholo a na ny any an-tokantrano any na ny any amin'ny facebook inona tamin'ny fitezanareo ny zanakareo no isan'ny nahomby ny ahy aloha tena ijoroako fa tena nampahomby ny fitezana ny tso-drano averiko aminareo ihany ny fanapahana ozona dia ny tso-drano izay nataoko taminy zay tena hitako tsy tsy dohifana mihitsy tena hitako nampisondrotra be ny zanako a zay tso-drano zay dia indrindra le mi-comprendre azy hoe zaza izy a zao taona zao inona no mety aminy. Inona no tokony hanampiako azy? Teny manampy anazy. Atsangano ny tanana raha misy ankoatran'izay koa aminareo a. Raha tsisy moa dia faranako amin'ny vavaka sy fandroahana devoly ity fotoana ity a, dia tapitra ny fotoana androany. Atsangano ny tanana raha misy mbola hanampy sa feno ve izay? Ndao ary e. Afaka mijoro maka aty angamba ianao aloha an, dia sady afofohezinao ilay resaka. Sa fanontaniana no ataonao? Ah, mandrosoa maka aty, mandrosoa maka aty alohany aty. Dia ny laharan-taribiako moa 034 96 853 94. Izay ilay izy dia afaka mifampiresaka tsika fa be dia be ny zavatra tokony hifampiresahana fa nafofohezina ihany. Ndao ary dia sady mitodika any amin'ny mpiananao. Misaotra betsaka Pasteur. Eh, ny anahy zany no ho teneniko a. Mafimafy kely hoe iza moa ilay anarana? Eh, Noro. Noro. Eh. Ray aman-dreny Noro. Eny ary faly mahafantatra ny ray aman-dreny Noro. Ia. Ah, efatra ny zanako. Dia telo lahy voalohany sesy a, dia ny farany vavy. Dia ny zavatra tsy fantatro hoe inona moa no tenenina voalohany, le le ratsy angamba no teneniko voalohany. Satria tamin'ny andron'ny tsy fahalalana dia rehefa bevoka dia voafitaka satria izany hono no no hoe fataon'ny Ntaolo hoe ratsiana. Dia ny zavatra nandeha taminao anatin'ilay ratsiana dia hoe tsy mampaninona ny zaza any am-boky io ratsiana io satria ilain'ny zaza hono io zavatra maharatsiana io. Kanefa rehefa tena tafiditra tato anatin'ilay hoe maha kristiana, mafana fo, dia tena tsapako hoe voafitaka tanteraka aho satria nandritry ny nitondrako an'ireo zanako ireo, nitondrako azy voka, dia tratran'izany hoe ratsiana izany aho. Dia nanao zavatra tsy fanao. Tena tsy fanao ary nahamenatra olona mihitsy ny zavatra nataoko an, nitondrako vohoka an'ireo zanako ireo. Mioroka zavatra maloto, izany no nataoko, ratsiana. Nefa tena zavatra ratsy ary tena, za ary tena, tena rehefa nahafantatra izany hoe Andriamanitra ô, fa izao ve ny zavatra nataoko an? Dia rehefa nanatona dokotera moa dia nazavain'ny dokotera hoe ny zanakao mazava ho azy fa dia hanao ohatr'izany koa. Dia tena hoe ratsy izany an, ilay hoe ratsiana e. Ka na misy nareo ry vehivavy an, mitondra vohoka an, ka misy an'izay tratratratran'izay hoe ratsiana, za tena miteny anareo, mety hiteny nareo hoe ka zavatra tsara ange ny naharatsiana anah e. Tsara! Fa ny tsara koa ange indraindray mety ho lasa ratsy ihany rehefa be loatra e. Satria an, ny zaza any am-bohoka izany araka ny nazavain'ny pasitera teo, Dia tena ny zavatra ataonao aty avelany mihitsy no ataon'io zaza io. Mioroka izany za an, dia mioroka koa io zaza io. Ary ataony mihitsy ny fihetsika raha ny fanazavan'ny dokotera tamin'izany an. Mioroka koa ilay zaza hozy izy dia tena ataony mihitsy hoe dia manao an'izany koa hozy ny zaza ary namafisin'ny pasitera teo e. Ireo zanako efatra ireo dia nanao an'izany daholo ary hitako ny fetraikany fa dia nanao an'izany. Tena nataon'ny zanako. Fa tena hoe nandohalohalika e, satria zavatra ratsy ka. Nandohalohalika hoe voafitakitsika. Ary izaho izany mahatsapa hoe fitaky ny devoly ry reto io zavatra maha hoe ratsiana amintsika vehivavy io an. Fitaky ny devoly io. Fa elao io an, ary raha misy olona koa tsy mpivavaka ato amintsika ka maheno nareo havanareo sy ny sisa ka hoe ratsiana hono ny anona fa havanay dia mba anaro izy fa mampanahelo be satria ilay zaza mihitsy no mampanahelo, lava loatra fa azafady an, izay aloha ilay ratsiana izany hoe raha mba azo atao dia elao fa fitaky ny devoly io satria tsapako taminà mihitsy izany. Ny zavatra tsara indray izany an no tononiko eto dia hoe. Ny zavatra nety tamin'ny fitaizako an'ireo zanako efatra ireo, dia mbola kely mihitsy ireo zanako ireo an, dia efa noteneniko rehefa mananatra aho, ohatra ilay notenenin'ny pasitera teo ihany hoe raha misy sakay eo dia hoe aza hohanina io sakay io. Dia ny anà rehefa miteny an'izay dia tsy nataoko fotsiny hoe aza manao an'io, fa ny anà tena omeko azy mihitsy ilay sakay. Ein, io nge andramo e! Andramo hoa, andramo. Dia andrama mihitsy dia, hay tena masiaka. Fa ny afo no matetika no tena nataoko an'izany. Rehefa mandrehitra afo aho, mandrehitra mandrehitra charbon dia manatona eo ilay zaza. Dia milalao afo ity, milalao afo dia alaiko mihitsy ilay maka hanina mihitsy aho dia tonga dia ameko azy mihitsy ilay afo dia ameko kitihany mihitsy. Vilany io aho, ameko raisiny mihitsy io, vilany mamay be io. Dia isaky ny misy zavatra ratsy ohatr'izay izany an, dia asiako andramany mihitsy, dia ataoko mikasika kely an'ilay afo foana izy dia tena hitako hoe tsara izany rehefa mananatra sy miteny zaza dia hoe atao ohatran'izay nazavain'ny pasitera izay mihitsy hoe asaivo ataony mihitsy aloha ilay izy fa aza miteny fotsiny hoe tsy mety ilay aza mihinana an'io an, dia ianao lasa fotsiny, izany hoe tsy ampy fanazavana izany ilay ilay zavatra teneninao amin'ilay zaza dia tsy mety izany ilay mijanona hoe tsy ampy fanazavana e, fa. Andramana asiana raisiny mihitsy raha afo ohatra na sakay na ohatr'izany na fampi- fananarana amin'ny hoe resaka sipa ohatr'izany an, dia efa notenenin'ny pasitera teo fa hamafisina mihitsy hoe hazavao aminy mihitsy hoe izao ny lafy ratsin'ilay hoe tonga dia misy hoe manao sipa ianao nefa mianatra sy ny sisa. Fa tsy hoe raràna akory izy fa hamafisina hoe afaka atao izany satria dia dia fanintelony azafady fa lava be, fanintelony an dia hoe manaiky Diso ianao raha vao misy diso ataon'ilay zaza. Misy tsy mety ataon'ilay zaza na faran'izay kely indrindra arany dia tonga dia za foana no mahatsapa voalohany hoe vao hibedy aho an, dia tonga dia hoe Andriamanitra ô, za ary ange nanao an'izany taloha e, ary nihoatra lavitra, tonga dia malefaka ho azy ianao. Raha vao maharay an'izay tsika eo am-pitezana mihitsiny dia tena tsara be izay. Miala tsiny tompoko fa lava be. Misaotra indrindra. Misaotra Pasitera nanome fanazavana. Mankasitraka. Ie. Marihiko kosa le hoe andramana aloha tsy hoe raha ianao mahalala ny fahendrena hoe hatreto ny zakany. Azonareo ve zany? Ohatra, ohatra zao hoe mamay le vilany de ny anahy alaiko kely mihitsy avia nge e, eo eo de tsy hoe akasoko be eo aminy satria fantatro hoe tsy le handoro azy ny tanjona fa le ahalalany hoe ohatr'izany ny atao hoe mamay. Aleo azavaiko tsara zay a, sao de hoe rano mangotraka de avia nge ein, alefaso ny tanana. Masaka eo ny tanan-jaza fa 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 marina le tiako tenenina hoe tsy hoe manamafy aho zany e, hoe le an- le andrama misy zavatra zany a azo ampahafantarina azy am'zay fihetsika izay, hoe ohatra ohatra zao ty misy vilany mamay a de alaiko ataoko eo akaikikaiky eo fotsiny hoe hitanao ohatr'izany le mamay, de na ataoko kasohany kely ary fa fantatra hoe tsy handoro, ianao reny de mahalala e hoe hatreo le izy, de nareo le sakay kely a nalaiko kely fotsiny de nalaiko ao kely a amin'ny lela ein, de de zay hum sisika be ozy izy de tena masiaka ka, zany ny sakay sisika an, ie de tsy nandray an'io intsony izy, izy moa badabada kely moa le tamin'le roa taona e, de zay moa nahaza anazy fa marina tokoa zany hoe anjarantsika moa manitsy hoe masiaka na hoe boribory. Misy manitsy azy moa ato amin'ny Facebook hoe boribory fa tsy boribory pasitera. Ka le zanako koa moa badabada kely zay de nararahako tamin'izay izy aloha, zay no nahaizana. Fa taty aoriana izy nge nahay niteny hoe boribory e. De ny te- ny hadinoko koa niteny anazy, tapahana ozona sy hibebahana le nandevona tavon-jaza retraretra teo an-tokonam-baravarana. Tsy hoe tsy hoe alana fotsiny ihany le tavon-jaza fa tena hibebahana. Ireny zany hibebahana fa ny anay zao ny dorana na alevina any amze toerana tokony hanasitrihana azy am fotsiny na ariana am tsy tsy tazana zany e mba tsy hoe pariparitaka eraky ny tokotany de hibebahana ihany koa le manisinisy hoe asiana bokotra ny tanany e inona koa moa misy koa le misy le atao ihany koa hay tsy tadidiko koa misy ny zatra nampatsiahivin'ny tompo anay ihany koa e le le zavatra atao hay le ala volon-jaza Lasa tsy mahay ninininona mihitsy le zaza amle tapahana de alefa ao anaty sahafa de asiana bonbon satria ny kalanoro no mipetraka teo de lasa ny sain'le satria le volo misy ifandraisany amle loha de lasa tsy mahay nininona mihitsy le zaza de reny a ho an'ze nanao an'ireny rehetra rehetra de mibebaka de tapahana ozona an'zany le zaza mazava amintsika izay a tapahana tsy hisy ifandraisany intsony a amin'ny fiainana aty amin'izao tontolo izao zany zay a tiako fotsiny ianareo Fa andraso fa hoentiko aminareo amin'ny, za moa sady mijery facebook ihany mijery ny commentaire ao, de hoentiko aminareo de hovakiko aminareo zay baiboly katolika an'le hoe fanahy manambady zay, fa fa zay mihitsy ny anarany ka, tena fanahy devoly a niditra nanambady an'le vehivavy a, de io mihitsy hamafisiko mihitsy zany fa zay a le anarany de hovakiko kely aminareo zay a, ho an'zay mahita baiboly katolika de ao amin'le tantarany hoe Tobia. Zay jerena de afaka mamaky eo nareo fa misy fianarana azo tsoahana de antsoy nefa rehefa tsy azonareo a fa azavaiko aminareo satria tamin'iny le anjely Raphaël nandroaka an'ilay le devoly tamin'ny alalan'le atina tsondro zay no nalalany fa tsika miteny zao tsy handoro atrony intsony tsika fa resaka tontolo ara-panahy daholo ireny de azavaiko aminareo zao le atony zao le fanaovana azy a zao le fandroahana an'le fanahy ratsy de tapahana daholo ireny rehetra rehetra ireny a mba tsy hisy fiantraikany satria lasa maditra le zaza aty aoriana tsy hitanao intsony izay hanaovana anazy. Raha vao tanterakitsika ireo voalaza rehetra toromarika kely ireo a, tokony efa manomboka misy fiovana ny zanakitsika. Dia manomboka raha miteraka ianao aorianan'ny manao an'ireo a, dia ho hitanao fa mba ho zaza hendry a, dia mba ho tokantrano sambatra ny tokantrano malagasy. Fa ny ankamaroantsika ireo nge zao manarina daholo tsika io e. Efa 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 nanambady a, efa niteraka vao lasa fifohazana. De efa manarina daholo tsika, efa tojo an'le zaza efa maditra vao manarina, vady maditra vao manarina, fa raha mba mahay ny soratra masina ny alohaloha kely tsika de tsy latsaka tao anatin'le lavaka, de zay mahatonga an'le tokantranontsika lasa tsy sambatra, satria ny tenin'ny soratra masina mantsy de hoe ny aty an-tany ho tahaky ny any an-danitra, zany hoe ny tena tian'i Jesosy zany de hoe io tokantranontsika io, ao aloha ny tena fahasambarana voalohany ao. Dia naverina ihany sady manindry eto hoe ny mampasambatra ny tokantranontsika koa hoa dia efa manindry an'izay hoe esory daholo, efa namerina an'izany tsika ze ma- ze korontana ao aminareo fa io koa nge mampaditra zaza io e, le be faty korontana be ao an-trano ary heveriko aminao ihany fa ny devoly satana belzeboba dia mpanjakan'ny zôridira. Dia raha vao tia manangona zôridira be ianareo ao an-trano, dia lasa misy belzeboba ao an-trano an, misy satana, dia lasa korontana foana ao aminareo ao. Dia aza taitra ianao raha be korontana be ao ka maditra foana koa ilay zaza. Dia raha raha sitrakareo koa an, aza mba atao fanao ny manao haingon-trano zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra fa manafika zaza koa io. Ny zaza, ny zaza kely latsaky ny roa taona dia mbola ta- manana maso ohatran'ny tahaky ny anjely. Zay no mahatonga ny zaza mikakakaka ho azy ah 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 dia mimeme ho azy izy. Dia gaga mihitsy aho raha mampikakakaka an'ity zaza ity ho azy eo. Fa indraindray tena mahita anjely nge izy e! Tsy mitovy amin'ny masontsika ny azy fa izy tena mbola mahita. Dia zay koa mahatonga ny zaza mitomany alina be ah! Misy mpamosavy zay any akaikikaiky any dia mifanindry aminazy a, dia tsy zakan'le zaza dia mitomany be izy, dia mandroaka devoly mpamosavy ianareo indrindra misy an'le vo- alika ohatran'ny ooh mitomany valala dia mitomany foana io zaza io, dia aza atao koa ny ankizy an'izany hoe maditra alina izany, ah ny zanako izao manomboka maditra alina, tsy maditra alina izany izy fa misy fotoana miovaova le période e, misy fotoana mbola manandrana izy hoe ohatran'iza ary ny matory amin'ny atoandro, dia ohatran'iza matory amin'ny alina, dia alao izy aloha mba hanandrana fa tsy hoe maditra alina koa ity zaza ity. Ny antsika anie ny tena mahavoa, ny antsika ny zaza dia efa ozonina, ma- vao kely dia efa ozonina, ah antsaintsay e, alikalika kely, alikalika kely, hum alikalika kely zany zazako zany, zanakao vao teraka dia efa azaina alikalika kely sahady, zany nge, nisy tonton anay zay an, teraka vavy kely izy, telo vavy ny zanany, dia nanao ahoana tonton inona vaovao, ao e, vavy ndray teraka makorelina kely, tena azafady fa tena vava mihitsy no niteny an'izany an, za mihitsy nataony, Dia zay ankizy koa moa mpampandraindray ihany, tena kivy be ianao mihaino an'izany hoe ah ndray kosa, dia zao zay fa dia vozona, dia normal be io raha nirina any raha mpijangajanga be mihitsy satria vavanao mihitsy no niteny hoe vary satria tezitra izy hoe vavy foana, vavy foana hoe ho an-dry zalahy fotsiny hono, fa angaha aminao ratsy ny zanaka vavy? Raha misy tena mahavita anah ao an-tranonay dia ny zanako vavy. Marina izany e! Ho an'ilay tena vao mipetraka ianao dia kikisana ny angadran'i papa, ao akia, grrgrg izany, ao ao dia mody ataony, hay izay mihitsy, hay izay tian'i papa be mihitsy izany, ao dia mikiky izy. Fa ny lahy kely ao mba tsindrio, aa za aza mbola milalao baolina zao, tsy azonao izany io lahy kely io, fa ny zanaka vavy tena tian'ny rainy kokoa. Tsy haiko aloha an, fa ny anay ao an-trano ohatr'izany, ny zanaka vavy an, mahavita manalanala volo fotsy, izy moa tsy dia misy alana loatra fa mba alalao akia, reny ny tanan-dady dia mba oriory, hitsakitsaho. Tiako holazaina izany hoe tsisy ratsy izany na vavy na lahy dia aza mampitaraina be raha vavy daholo ny ao aminareo na lahy daholo fa Andriamanitra no nanao an'io dia misaora amin'ny zavatra rehetra fa rehefa Andriamanitra no mamy an'io mahasoa anao io izay maninona io izay e mahasoa dia aza hozozonina izany hoe alikalika kely tsy alikalika kely izany ny zaza ka montamontan kely montamontan kely tsika izany ohatry ny miteniteny zavatra tandremo fa tsika nge miteniteny foana ndraindray miteny an'ireny e inona koa izao ny fitenintsika moa izany izao inona koa Inona? Hay mahafatifaty kely. Ha! Mahafatifaty kely le zaza mangana io matimaty vao mahita zay matimaty eo foana zany eo tsika mahita. Maninona ary le phrase malagasy a no lasa teny ohatran'ny tsy de tsara zany daholo. Inona ihany koa hay kisoa kely le zaza, sakasaka kely, mand- dongadonga kely. Hay ny zaza hono tsy azo atao hoe matavitavy kely fa lasa marary. Aiza koa misy an'izany? Tsisy an'izany! D'ailleurs raha vao tenenao ny zaza hoe matavitavy kely dia marary. Tsisy an'izany, laingan'ny devoly zany. Inona hoe zany e? Tian'ny devoly ianao an, hiteniteny foana amin'ilay zanakao hoe atao hoe alikalika kely satria tiany ho zohina. Zany nge tena mahavariana mihitsy hoa zany e! An, ohatran'ny hoe fa tsika ve zany tsy afaka miteny zavatra tsara? ho an'ny zanakitsika. Inona zao mampata mantsy hay matavitavy kely le zaza, aleo lavitra hoe dongadonga, efa mitovy ihany mantsy hoe dongam-baleha bebe zany, f'inona moa no idiran'ny zazakely amin'ny alikalika kely, fa nga ny alikalika nga matavy sa maninona? Matoa miteny an'izany Jesosy a tena tiana tsy tokony vavantsika mpiandry intsony zany hiteny hoe hay alikalika kely ky ty zanako ty, jerijereo tsara izy rehefa miteny an'izay, angaha ndry nga no niteraka an'io no nga hitovy amin-dry na alikalika kely ahoana, fa aza miteniteny foana ohatran'izany, de inona koa ny fitenintsika mila ahitsy? Inona? Inona? Ah, ah, hum, masisisisy kely le zaza, ah, masisisisy kely. Ohatran'ny hoe raha tsy miteny ohatran'izany zany ohatran'ny hoe zavatra ohatran'ny hoe tsy haiko e, hum, sisisisy kely an'izany zanak'i dada zany, sisisisy kely an'izany dada. Maninona no ataon'izany? Inona teny hum, mamantsa kely njy izany a, ah tsy ohatran'ny zanak'Andriamanitra mihitsy. Ohatran'izany ange, ah, ohatra- ohatran'ny hoe lasa tsy manana. Tsy haiko e, tsy haiko miteny an'izany dia hatramin'ny fahakely ianao izany an, dia efa mahazo ozona, ozona, efa ampitoviana amin'ny alika, masisisisy kely, inona koa izany ny filazana azy? An, kisoa kely, niteraka mpatsaka kely, inona ny ao? Lahy kely ah nahazo mpaka kitay, ary vavy kely nahazo mpatsaka, ah! Hay izany ny zanaka malagasy an, tsy mba hoe nahazo direktera izay ao an, na nahazo filoham-pirenena, na mba nahazo manam-pahaizana, fa nahazo mpatsaka kely izy ao. Tonga zany vao teraka de efa ah tonga mipatsaka kely de normal ny zanaky ny malagasy raha tapaka ny rano de matsaka daholo eraky ny tanàna matsaka daholo tsika eraka ry zaniko vao teraka de nahazo patsaka kely daholo tsika mianakavy nareo zao mieritreritra hoe hoe za io mody me mampimapime fotsiny a fa zany zavatra teneniny zany nge tena misy ifandraisany e tsika mihitsy hoe nahazo patsaka kely de zao tsika matsaka daholo zao lehibe zao e iza aminareo no tsy matsaka zao e de avy eo ny fitondram-panjakana fa ozona daholo io Fa tokony hoe tsy nahazo mpatsaka kely zany ny fiteny. Za zao a faly be ah mba nahazo missionnaire kely ty Jesosy a, mba nahazo pasitera. Tena tsofiko rano mihitsy. Tsy asa ratsy ange zany akory e. Tsofina rano mpitory ny filazantsara. Inona koa zao ny hitanareo mila ahitsy e? Samia miteny eny am-pitoerana eny. Inona koa zany fomba fiteny? Ah inona koa ohatra? Ay. Hoe maninona? Ay! Tsa! Piso! Tsa! Inona ara ny idiran'izany e? Nareo ve tsy manontany tena e? Nareo ve tsy mbola inona moa izany e? Tsa! Ay, pisopiso kely. Inona ary ny idiran'le piso am'le le mievona? Mba hazavao aminà aloha e! Inona kay nahatonga an'izy rehefa mievona dia piso? An? Aleo ara le teny vazaha hoe ahoana moa le teny vazaha? Aleo ara, inona moa zany ny dikan'izany amin'ny teny gasy e? Tsy fantatro. An? Ma- na aleo ara le hoe ela velona farafaharatsiny. Manomboka izao raha vao misy mievina, tsia ny zazakely dia ahoana? Fa averina, tsia! Enga anie tsisy fifohazana tsy hoe piso, saka kely. Asa normal raha mpangataka daholo ny zanaka miaou miaou mangataka ry banky a, miaou mangataka ry karana, miaou mangataka any amin'ny vahiny inona moa zany banque mondiale, miaou mimi daholo, zany ange misy ze teninao nge no hanamarinana anao e! Raha vao ny olona iray mpiandry, matoa nareo manontany hoe maninona dada maninona ary rehefa miteny dia be dia be ny mankatò azy satria ny vavany tsy mpilaza zavatra ratsy. Raha vao ny vavanao no zatra manozona, miteny ratsy, milaza zavatra miiba dia rehefa miteny ianao dia tsisy heriny intsony ny teny aloaky ny vavanao. Lasa ny devoly no mitaingina an'io. Fa raha tianao hanana vavoninahiny ny teninao ho ankatoavin'i Jesosy dia mitenena zavatra tsara foana rehefa miteny. Mitenena zavatra tena zary mihitsy e! Aza atao hoe eh tsy te mahantra moa zay e, kely moa zay, aza maniry mahantra izany hoa! Tena hoe misaotra ny tompony amin'izao fa tsy maintsy mbola tafita izay indray andro any. Fa le tenintsika mihitsy no hanamarinan'i Jesosy. Za efa be tamin'izany e! Tena fantenenin'i Jesosy an'izany aho. Za taloha mpamerimberina foana hoe za ze pasitera kely ty ambanivohitra, iza moa ny hahita anah aty? De hozy ny Tompo hoe raha mbola zany no averinao an, de tena ho tavela mihitsy ianao ary tsy tafavoaka mihitsy ianao amin'ny fiainana. Fa nanomboka niteny amin'izay hoe, Za kely an, fa ny Andriamanitro ngeza be. Tena nampianarin'i Jesosy an'izany, Za kely an, fa ny Andriamanitro ngeza be. Za Jesosy mino fa mbola vita zavatra goavana ho anao aho. Dia namerina an'izany foana aho, mino aho, na dia lazain'ny olona mirediredy ary hoe indray andro any. Za zao mbola manana vina indray andro any aho mbola ho any amin'ny télé hitory teny any, mbola hitety an'i Europe, mbola hitety an'i Amerika, mbola hitety an'izao tontolo izao. Finoako izany. Fa misy aminareo hoe mba ho aiza moa Pasitera? Pasitera, tsy mankaiza e, eto Antananarivo dia tsy mankaiza e, sady tsy mitontona no tsy misavoana ohatran'ny baolina noana, noana eo foana ianao isan'andro isan'andro. Izany anie olana antsika e, aza miteny zavatra miiba. Mazava amintsika izany a, tenena foana ho an'io zanakao mahay e, na na dia tsy nahazo moyenne ary dia teneno izy hoe ah, mino aho fa mbola azo tsara noho io ianao zanako. Mianara tsara, hainao io. Hainao io. Ahoana ny tenenina aminazy? Hainao io. Tafavoakanao io e. Tafavoakanao io e. Dia mitenena foana an'izany. Vitanao io. Tsy vao maheno hoe sary sy feo ny deux milliards. Zany ve dia ho vita tsy aiza indray no ahitana an'izany. Nga ianao mahantra? A! Teny tao am-piangonana eny nanao an'izany hoe fa ahoana moa e? Fa nga raha misy chiffre mivoaka dia hiandry sponsor foana? Fa nga tsika zany hanao inona fotsiny? Maninona rehefa misy zavatra mivoaka raha tenena hoe Jesosy a, vitako izany miaraka aminao izany, raha miaraka aminao aho vitako izany. Nahoana moa no tsy maintsy hitazana an'i Anona foana hoe iza moa ilay sponsor eto amintsika? I Anona hono ilay mpanankarena eto amintsika, i Anona hono ilay, fa ianao izany ilay mpaninona izany ianao izany rehefa tazanina. Tena marina ange zany teneniko zany e! Fa anareo zany haninona fotsiny? De za zany ve ho tohanana foana? Aa ka! Za koa mino fa ndray andro any koa mba ho mpanohana ary tsy manaiky koa raha tsy manohana ny tanana. Mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Tiana tiana tongavana amin'izany zany le zavatra tenenina. Na tsy mety ara ny tiana ataon'ny zanakao de anaro izy, tsy mety zao anaka fa zao an! Ampian'i dada. Inona no azo Dia ampio izy hiala amin'ilay tsy mety ataony. Zay angamba ny mahakasika an'iny a, fa ho faranako amin'ny vavaka raha tsy misy intsony fandroahana devoly a hein. Sa ndao ary mena mena mihetsika tehaka aloha ny a mpitaiza ny ao amin'ny saha izy izany. Misaotra tompoko neny izy. Mankasitraka indrindra Pasteur. Tena nilainay le fampianarana ary tena reny le zaza reny manko no tezana ao amin'ny saha. Ny saha moa izany dia fantatra hoe rehefa natao batisa ny ankizy, nanolotra ny zanany ny ray aman-dreny ho an'i Jesosy dia nanaiky hoe hampiditra azy ho mpianatra sekoly alahady. Dia ireny zaza ireny indrindra no tazainay ao anatin'ny saha. Ao anatin'izao vokatra izao Pasitera dia tena misaotra betsaka anao izay satria nahazo fampianarana izay mba hahafahanay hoe koa hoe mampiova koa indray izany an, fiainam-baovao entinay mpampianatra koa hanitsiana izay tsy nety nataonay. Mety mety nisy taminay koa mety hoe tao anatin'izany hoe tsy fahalalana dia mety hoe kizitina raha mitoditodika ny ankizy dia mety kizitina hoe aa mijanona aty aloha aty aloha jerena fa vetivety kely fotsiny ange nareo mianatra eto e. Fa amin'izao sisa izao izay izao ry Pasitera dia afaka hanova sy hanitsy ny fitondranay an'ireny ankizy ireny koa na ao anatin'ilay fampianarana sekoly alahady ary. Zao mantsy an, nareo mpampianatra, zaza ilay ampianarintsika, dikan'izany an, ao anatin'ny rehefa mampianatra zaza zany dia miverina mihitsy Ohatran'le zaza koa rehefa miresaka aminy fa nareo hitako manana an'izay hoa sao hanao an'le raha lehilahy anakiray tany aminay hoe dimy minitra ny sekoly alahy de hoe aza mijangajanga de teo nanahirana hoe tsy takatry ny ankizy hoe tiako lazaina zany hoe mila mahatakatra ny niveau an'le olona ifampiresahana tsaroako a nampianatra an'i Sa moa sa tily kely aho taloha nanao tafika masina Nandroaka devoly, alefa rankizy a! Miara mandroaka devoly, miala amin'ny anaran'i Jesosy! Dia niara namerina daholo izy ireo, miala amin'ny anaran'i Jesosy! Dia ohatran'ny hoe nisy zavatra nitranga tany a, dia niantso anà le le tsy haiko na sefo tena nentana hoe, misaotra pasitera fa reo vao tojo an'le olona zay niara nandroaka devoly daholo ny ankizy kely rehetra rehetra, satria voarainy le fampianarana, ohatran'ny sady misangisangy izany ianao, ny ohatran'ny ohatran'ny milalao ianao ohatran-dry momoto ireny nefany a sady mampiditra hafatra ao anatiny fa raha vao masiaka ianao aty hoa maso aty maso rankizy a fa mipetraka ihany izy a fa manomboka tsy amin'le fitiavany intsony izy Andriamanitra mantsy tsy manery olona fa tena tian'Andriamanitra ho sarihana hoe tena amin'ny fitiavana ary tia fa sao dia lava loatra le teniko fanahy ny fampitana hafatra fa tsy amin'ny kitakita Inona ny fampitana hafatra hoe raha olona masiaka sy kizitina ianao mananatra zaza dia le fiainam-panahinao kizitina no tonga any anatiny io. Miankina amin'ny mpitarika azy ny fiangonana taritina. Raha vao mijangajanga io pasitera io, manampoiza fa hijangajanga daholo ireo fiangonana ho entiny ireo satria fanahy io ampitainy io. Mila averina amintsika mihitsy izany. Fanahy io ampitainy io. Io ianao miteny amin'ny zanakao io a, misy fanahy io. Andramo anie miteny amin'ny zanakao hoe aza mody antsoina aho rehefa tsy mety tenenina fa hiteny hoe za koa tsy hody e. Tonga dia zay ny hamaliany anao satria tafitany aminy zay le fanahy le fitabatabany aminy aminy. Fa raha vao miteny mora hoe anana zanako a, tongava foana eto dia zay eny maman a, hody moa zaho ô, sa tsy hamerina tsony. Dia malemy fanahy ohatranao le miteny ihany koa izy. Mandray mantsy tsika mitari-bato vilam-bava, tsika mananatra hoe mba hendry hoa a! Nefa ianao le miteny mihitsy ara no tena maditra. Dia zay tsy mety zay fa ianao no maneho an'le modely. Fanahy io ampitaintsika ao amin'ny zanakitsika io. Miankina aminao aloha, raha fitaovana mahomby ianao le mampita dia mahomby io zaza io. Fa tsika zany a, mila hoe ohatran'ny hoe te hanoro hevitra ny saha zany, hoe misy fotoana manao fotoana anankiray ny saha, dia manao karazana fanapahana ozona na phobie ary amin'ny ankizy. Ozona fa zay le hoe dondrona fa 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 fahabadoana dia ny ozona zay dia ray aman-dreny koa ampirisihanareo manjary lasa mitaiza rery mantsy nareo hoe ndana ry zareo a miaraka nareo mibebaka le fanapahana ozona mantsy fibebahana fa misy avy any amin'ny ray aman-dreny mihitsy a mifototra mampaditra an'ireo zaza ireo dia ny anjaranareo mba mikolokolo an'le hevi-tsy vita avy any fa lasa nareo zao no tena mizaka an'le avy any an-trano a tena zaza tena tsy ny ahy tena hitako mihitsy hoe ma indraindray lasa tena mivoana loatra na le zanako ary Ary matetika ny zanaka pasteur na le mpiandry ihany no otrany somary somary mania amle tsy ampy le fotoana ifampiresahana aminazy de ao nareo an mitaiza fa mamindra aina ny mamindra teny sy ny mitaiza an'ireny zaza ireny fa rehefa lehibe ireny zaza ireny reny ihany ny hahatsiaro anareo zany ny ahy miteneniko hoe manaova soa ny mahavelona anay mianakavy ne zao a de le zanaka ara-panahy nitezaina tany amin'ny folo taona e tafita any Frantsa tafita ao de reny am'zay tena kely raha ny karama fa hoe tsaroanay pasitera ny fampianaranao Tiako hahatongavana zany hoe ny aina rehefa ampitaina kay ka velona any anatin'ny olona iray dia tsy very maina ireny. Fa izy koa mampita izy any aoriana any. Dia tsy ampopozinao, tsy ampopozinareo fa amin'ireo zaza ireo misy filohan'ny Repoblika any aoriana any, misy ministra eo any aoriana any. Dia iny maitresse-nay tamin'izay zao! Dia izay zao ah, lasa pasitera ny vady, zay izay mivady ah, dia gaga be ilay mpampianatra fa misy ato izy zao. Dia nety hoe tsy ramatoa Léo- Léonide ve io lasa ramatoa io? Dia ndry lasa pasiteranay moa ilay mpianatray tamin'ny fotoana ary tao amin'ny Rasalama. Izay izany madika hoe rehefa mampita aina tsara tsika, ho lehibe ireny zaza ireny dia ho reharehanareo. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Dia ny tsara indrindra mba zaraina amin'ny pasteur ihany koa e. Zay zany an, tena tena manambitamby tsy mamela an'ireny zaza ireny hitomany mihitsy fa dia avy dia mahafoy hoe ranomaso, ah mama mitondra mitondra zavatra anambatambazana anazy zany. Zay zany hoe tsy mbola nahantra ny mpampianatra sekoly alahady na dia hoe nividy biscuit isan'alahady ara ho an'ny ankizy kely. Tsy mbola nahantra ny mpampianatra sekoly alahady na dia nividy biscuit isan'alahady ho an'ny ankizy kely ara tompoko. Dia misaotra an'i Jesosy. Dia misaotra indrindra tompoko satria tena nilainay. Dia mbola izany torohevitry Pasitera izany mbola hanokana fotoana izay hoe hanapahana ozona izany aorianan'izao fa tena ilaina, tena ilaina, tena ilaina mihitsy izany Pasteur. Mankasitraka indrindra tompoko. Misaotra tompoko. Indrindra indrindra, dia avy eo ianao miteny, indrindra indrindra ny zaza le hoe tsy nirina. Reny le hoe, le tsy nirina teneniko le hoe bevoka ianao nefa ianao fa tsy te tsy te hiteraka tsony. Tena namangian'ny Tompo mihitsy hoe reo pasitera mampalahelo ny fanahin'ireo zaza ireo. Fa na reo zaza maditra na zaza mania mino aho fa be dia be amintsika ny tratran'izany. Nefa hoe mba tsy te hiteraka tsony nefa anie bevoka tampoka indray ohatry ramatoa dia mba isaory saotra Jesosy fa mbola nahazo fanampiny fa harena mantsy ny zanaka. Misaotra tompoko ein. Misaotra an'i Jesosy dia misaotra betsaka antsika. Ohatry ny tsy ampy foana ilay fotoana, tokony tsy mirava. Ezahako fintinina kely. Misaotra an'i Jesosy tonga eto aho dia hijoro vavolombelona angamba ny aloha voalohany. Tena hijoro vavolombelona. Raha nandeha izay telo mianaka ireo ny zanako dia nihaisiko aho dia nisaraka eo amin'ny arrêt bus. Izaho tena hamonjy eny ihany, efa tsy tokony hiaraka izay fa niantso an'ilay zanako vavy hoe avia jerevo aho fa ity nen'i Pasteur José Alain zao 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 zao. tokantrano. Dia avy eo tonga ilay nesiko dia ry izy roa vavy mbola handeha. Fa eo io aho dia mahavita miantso an-dry zareo moramora. Izay no tiako hahatongavana izany dia hoe ny taomin'ny fanahy satria na za ary aho tsy ampy, tena hoe tsara ny Tompo a, dia isaorako an'i Jesosy a, tonga eo ry zareo satria amin'ny maha tanora moa izany dia ahafarako hoe mandana bus fa sao dia tara fa tsara loatra ny ato. Reo ry zareo tonga eo a, tena misaotra an'i Jesosy. Dia naheno an'ilay izy izy, dia hozy izy Pasitera inona fizarana? Za aloha tena am-panetren-tena somary nanao aza zay fa somary arahako fanazavana. Aza zany androany aho fa rahampitso aho vao manazava satria matetika io aza io amin'ny maha reny somary ao anatin'ilay fahatezerana hifonana amin'i Jesosy fa ny zavatra nisy tato ho ato nanjary nanam-potoana aho miresahako amin'ny zanako dia fizarako amin'ny ray aman-dreny dia ho anareo tanora indraindray sy ny ilay tokantranontsika izany simbasimban'ny teknolojia e! Dia ny zanako manana telefaonina dia rehefa miresaka izay aho dia farany aho miteny ohatry ny tsy misy intime intsony ato anaty tokantrano fa raha ianao mandeha mariage fotsiny remarqueo fa ny ankabetsahan'ny tanora indrindra indrindra ry zanako isany miondrika ao anaty telefaonina dia raha ao an-trano dia samy manana chambre raha ohatra ka samy manana chambre fa raha iray trano dia ny dada etsy dia mama etsy tena am-panetren-tena na izay ary misy an'izany dia ohatry ny misy zavatra miteny tampoka an'ahy izany na amin'ny zanako ary io an, ok izay ilay telefaonina. Dia izaho kosa miara-milalao amin'ny zafikeliko satria tiako ilay kilalao antsika taloha. Raha mba ilay izy moa izany ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe tsy maharaka hono izany raha tsy manana telefaonina ny ankizy e, fa tena mizara amintsika ray aman-dreny aho dia mizara aminareo zanaka raha possible zavatra mahasoa, za tena isan'le olona mijoro ao anatin'ny tambazotra hoe tsy voatery ratsy io fa za zany le tena mijoro hoe na tokantrano n'inon'inona araka le mandalo ady hozy pasitera de ny zanako zao tena ampanetren-tena, ny zanako farany somary nidina moyenne ny teo de tonga de tsy niteny tsy nivolana intsony de nody fa vao Alarobia maraina no miteny amin-dry zareo hoe tena nalahelo aho. Dia lasa nandeha nivavaka aty am-piangonana. Isaorako an'i Jesosy izay zaraiko amintsika ray aman-dreny hoe vao misy olana aleo aloha tonga dia maka aty fa manjary miteniteny foana ny vava. Tonga eo amin'ny alarobia-pahitahiana io ilay zanako tonga eo akaikiko. Omaly aho vao niteny tamin'ny zanako nitsodrano hoe vitan'lah io aho dia isaorako an'i Jesosy izany. Izay ny fizarana. Misaotra tompoko. Tahin'i Jesosy daholo. Tena tena zavatra endrasana be amin'ny ray aman-dreny a, le famporisihana. Azonao? Za tena anisan'ny nampandroso be ahy papanay rehefa niova taty aoriana dia mampirisika anah foana, vitan'lah letsy zany a! Tena fitenin'ny papanay vitan'lah zany ve lesy dia tsy vitan'lah? Dia ohatran'ny hoe maha-courage, ohatran'ny tiako aseho aminazy hoe io ary le izy fa vitako, ohatran'ny hoe te te haka dokany aminy aho zany dia tena lasa manao aho rehefa avy eo, zany hoe asehoy amin'ny zanakao zany ampahafantaro azy fa vitany io, dia ianao zany manome courage, fa raha vao tena hoe tsy vitanao zany io e, fa tena tsy vitany io dia tsy ataony io. Mazava amintsika izay a! Misaora tompoko. Atsangano ny tanana izay tsy FPV misy tonga eto. Ein, fa fiangonana rahavavy. Ein, fa ny fa ny betsaka mantsy ny lasa nody. Misaora tompoko. Ein, ndao ary. Misaotra tompoko. Ah, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Eny tompoko. Za zany a, mpampianatra sekoly alahady fa nanaitra kely anah le teny nataon'ny ray aman-dreny teo a, ary tena Satry ary hoe tsy ho tapitra ity fotoana ity fa hihaino eto foana ary mpihaino ao amin'ny radio fiotazan-tsoa ny tena marina. Eny tompoko, fa karazana fijoroana vavolombelona izany ity zavatra tiako lazaina ity an, amin'ny maha mpampianatra sekoly ady anah hatrany Andravoahangy fivavahana ka hatramin'izao, fa ny tena fifaliako dia izao an, Maro ny mpianatra sekoly alahady izay nampianariko lasa mpiandry. Ie. Ary indraindray ary aho tsy mahatadidy akory fa izy no mahatadidy anah. Ary izay no fanaon'ny ankizy eo amin'ny toerana ampianarako sekoly alahady any amin'ny quatrième hoe i bebe. Raha vao mihaona izay dia manao hoe bebe, tonga soa bebe. Dia fifaliana tena mifandray am-po be izany izay ao anatin'izay e. Ny ankizy ampianarina moa efa ankizy lehibebe fa betsaka ny ataoko hoe tsy tadidiko. Nandeha tao amin'ny SMEC aho indray mandeha izay a, dia miresaka eo miresaka eo dia hoy izy ilay tovolahy niteny tamiko, Tena tsy tadidin'i Neny aho e! Za tsy tadidiko za hozy mpianatra sekoly alahadinao tany Andravoahangy fivavahana. Hoy za misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy fa tena nahatafita zanaka zany de hita hoe de ny sasany zany efa misy lasa any an-dafy ny sasany de fifaliana lehibe de io za vavolombelona za io, io madame Omega. Tena niteny tamin'ilay ankizy mpanampiny mihitsy hono izy, niteny hifanena eny an-dalana izay io a, dia mbola lavidavitra dia miteny amin'ilay ankizy mpanampy hono izy manao hoe io ramatoa hifanena amintsika io a, mpampianatra sekoly alahady koa taloha, dia izao izy mbola mampianatra sekoly alahady hatramin'izao izany a, mbola mampianatra sekoly alahady fa zavatra mba tiako anontaniana fotsiny ray aman-dreny dia izao. Misy fetrany ve tompoko ny fampianarana sekoly alahady sa mandrakizay mandram-pialany eto no anaovana voady amin'i Jesosy fampianatra sekoly alahady tompoko? Tsy mitady retraite efa ny olona te hampiala anao ho retraite fa efa be taona hono dia tokony hijanona nefa ny zay ny antsony antson'i Jesosy anah dia mbola ao hatramin'izao tompoko. Misaotra tompoko, azoko mihitsy vao nanontany neny mantsy satria hitako le fifaliany te hanohy le fampianarana izy de zao fotsiny e, mety misy ny fandaminana koa mantsy ao am-piangonana fa afaka mampianatra sekoly alahady nge na any an-trano na amin'ny fotoana mampety anazy e, na mba atao hoe eto moa variana be nisy an'le inona zoky moa, inona moa tsy tadidiko e, inona henjana moa misy an'zany moa teto a Misy antom-panahy henjana dia zay ary misy antom-panahy henjana be ao an-taninanandrano ao a! Sao dia mba antom-panahy henjana ao amin'ny sekoly alahady koa ohatra misy an'izany. Tiana ho lazaina izany hoe afaka atao ny hoe tsy voatery hoe le mandray an'io intsony satria mety efa ao le hoe fahalehibiazana fa le mba hoe manao ohatran'ny hoe efa mpiahy ohatra sisa na tsy fantatro e! Fa arakarak'ilay fandaminana io e! Aay! Eny ary e! Ka mangataha hery amin'i Jesosy dia izay fandaminanao hoe za mahasarotra mamaly an'izany mantsy ianao hoe tsia mantsy mety efa misy fandaminana ao hamaly hoe eny a, ianao nefa mbola mangetaheta ny amin'izay. Fa ny mahafinaritra dia hoe tsy maintsy misy vokatra foana ny zavatra izay nafafy izany. Dia ianao izany izao efa anisan'ny namafy a, dia efa manomboka mijinja amintsika miteny izao dia samia mamafy daholo. Aza misy alatsaka izay zavatra niresahantsika teto. Manomboka any amin'ilay hoe mbola tsy manambady ka hatramin'ny ianao miteraka io fa tsy maintsy mahita vokatra. Raha efa niteraka hoa ianao vao tojo an'ilay hoe hoe nandray an'i Jesosy a, Dia izay ny vahaolana hoe manapaka ao, aza malaky mibedy zaza aloha, aza malaky miteniteny, ov- manam-pahaozona dia miovà ianao ilay ray aman-dreny io aloha. Dia avy eo ianao mahalala hoe inona ny tolo-tsainy satria rehefa tonga ny tolo-tsain'i Jesosy, tsy araka ilay eritreretinao mihitsy ary indraindray ny zavatra asain'i Jesosy tenenina. Ohatra hoa nisy nanontany an'ity tao amin'ny radio, izay tena sarotra be ny namaly an'ity. Mety ve Pasitera, sady mamaraparana azy aho, mety ve izany Pasitera satria hoe ianareo vehivavy maneke ny vadinareo, dia mety ve Pasitera raha raha le lehilahy maniraka hividy toaka? Zay le fanontaniana napetrany zay a! De hozy aho hoe hein! Raha ara-baiboly raha hoe tena jerena tonga de hoe tsy mety zany, zay mihitsy raha ara-bai-, fa nefa misy fomba fiasan'ny Fanahy Masina tsy takatry ny saina, fa misy olona tany tena nisy zany, tena Jesosy mihitsy no namangy azy hoe andany ianao de vidio le toaka de ametrao tanana de roahy devoly. Fa raha vao mihinana an'io tonga dia mangidy be io toaka io. Ze, zay le fana, zay le teneniko anao hoe indraindray tsy ny fihevitrao tsy mitovy amin'ny fihevitr'Andriamanitra. De zay mahasarotra hoe de afaka taty aoriana ange tena afaka toaka le vadiny e! De lasa mpiandry satria izy sotroiny nangidy, izy sotroiny nangidy, izy sotroiny a, leo izy tsy hihinana toaka intsony hozy izy. Tiana hahatongavana hoe raha hiteny indray aho zao hoe ataovy zany de manohatra amin'ny baiboly zany, ohatry ny hoe manohatra. Nefa anie le fihevitr'Andriamanitra indraindray tsy takarintsika. Dia ohatr'izay koa izao ilay valinteny amin'i Bebe hoe hiteny ajanony sao mbola tsy izay ilay tian'i Jesosy hatongavana. Tohizo nefa Jesosy koa te hiteny amin'izay hoe mba maka aina amin'izay koa fa mba mety tsy haintsika izay fihevitra. Dia izay no mahatonga ny hoe misy valinteny tsy azo tonga dia atao hoe eny na tsia. Dia henoy tsara fa Dada matetika rehefa tsy hamaly hoe eny na tsia izay dia miteny izy hoe andana aloha ianao mihaona amin'i Jesosy. Raha vao izy no manao an'izay dia hoe izay zavatra anontanianao izay a, tsy zavatra tena mbola sarotra ny hamaliana an'izay amin'ny maha olombelona fa Jesosy irery ihany no manana ny valin'izany. Dia za ohatran'ny te hanao aminareo hoe tena manàna fifandraisana feno amin'i Jesosy a, fa misy tena tolo-tsaina tsy ampoizinao mihitsy ataonao amin'io zanaka io fa mampiova an'azy io. Ny anay izao tena nisy fotoana naditra Fa hozy amin'i Jesosy hoe, Ndana Esao io, tsy kapohany, tonga dia ampidirinao amin'ny dosy aho, amin'ny anaran'i Jesosy, devolin-dRakoto maditra rehetra miala, miala, fa mivoaka avy eo izy asio nalefaka kely, nefa hoe namaly be mihitsy io avy eo an, tamin'ny voalohany, dia nesana lasa zaza malefaka kely, hay zany matimaty foana le zaza raha nokapohana, fa tratran'ny devolin-dRakoto maditra izy dia lasa nanao an'io, satria izahay mandroaka devoly any Ambohimanga Rova, dia adinonay miteny hoe arovy ny tokantranonay ao, anareo mpiandry no itenenako an'izany a, fa nisy fotoana nandroaka devoly tany am-piangonana izay mivady, ny hariva tonga tao an-trano vaky ny jironay anankitelo, tsy roa, telo, le jiro tao amin'ny ilany nitanilany nianjera ohatr'izao a, mipoaka maty le tao amin'ny salon a, maty koa le tatsy an-dakozia, zay aho tonga avy any saika tezitra ny mamany hoe nareo indray zao nikapoka an'io tamin'ny kifafa, de efa saika izay le izy a, de za moa nijery ihany hoe za tena nandinika tsy logique an, raha jiro telo no indray kapohan'ny zaza ao anatin'ny iray hariva, na dia naditra be tato ary, de hoy izy fa inona ny zavatra nitranga, de le ray moa natahotra de hoe tsy hainay papa, de niara-nanohy izy, Fa izy io nge papa a, tonga de mipoaka le jiro de nilatsaka e, tam firy? Tam tamin'ny efatra tamin'ny telo teo eo papa io no nanao an'izany, de tadidiko mintsy fa nisy demoniaka be tany am-piangonana, ndroany hoe lasa nareo mandeha any, reo fona fa zao mintsy moa no teneniny hoe tena isany tsy mety ny feo an'i dada Rarina nataony, tena zany nataony tamin'io a, tena isany tsy mety rehefa anarina tsisy manaiky, vao may mahantra, ampidirina eny amin'ny tenisany any ny fanahy fahantrana, eh eh eh, mahantra, ataony mahantra mintsy satria tsy mety ny feon'ny anarina, tsy mety miheno ny feon'Andriamanitra sy ny fananarany dia alefanay ny kalanoro mampahantra. Hiala io tonga dia nanivaka nankany an-trano fa le izy koa kay tsy vitan'ny mankany amin'ny jiro fa any amin'le zanakay koa no mamely dia misy fotoana zany ry mpiandry malala rehetrarehetra io devoly roahantsika any amin'ny olona io a ao an-trano matetika manafika Man, zay no tena saika adinoko. Misy devoly manara-mody, kalanoro, mpanao valifaty. Zany ny anaovana akanjo masina ahatonga an'le devoly rehefa roahana dia mijanona amin'ity a, dia akifaka amin'ny anaran'i Jesosy ity hiala mba tsy hanaraka any an-trano. Fa zay no mahatonga antsika manao akanjo masina, mba le devoly tsy any amin'ny akanjonao fa amin'ity no mipetraka dia akifika hiala amin'izay izy rehefa avy eo. Fa ny devoly manara-mody ao an-trano ao a, ataony mikorotana, vadinao tsy ao intsony tonga dia miady ho azy aminao zany. Tsy hitanao mitsikatso tampoka ny volanao, maditra be ny zanakao, manara-mody ny anaran'izay a, reny Kalanoron-dRakotomaditra sy ry Kelimalaza. Ho an'le vola resaka vola moa, Andriamisara vola, soraty eo fa anisan'ny mampahantra ihany koa, dia lasa ny ankizy no voabedibedy satria tsy manam-bola ianao ao an-trano a, za efa tsy manam-bola mbola eo ihany mivazavaza aminay eo mitady goûter goûter, ndana mandeha any amin'izay ahitana any. dia nefa tratran'Andriamisara vola ao aminao a, dia alainy daholo ny volanao rehetra rehetra, zany tompoko ô, dia foritra daholo, zany reraka zay le izy mivady miady ny ankizy a voaboriboritra. Raha vitantsika izany a dia mba tsofina rano mba tena ho fianakaviana sambatra indrindra isika. Dia le maly a mba tiako henoinareo le fijoronà vavolombelona maly fa rehefa mibebaka le ramatoa niova ny zanany. Miankina amintsika ihany koa ny mampiova ny vady aman-janatsika. Ho anareo tanora izay tonga rehetra teto, aza adino fa marina ara-bakiteny ao amin'ny Baiboly ny hoe izay nafafinao ihany no jinjainao. Dia vakinareo tanora ireo ny Joba, fa sao dia tsy nahazo hafatra loatra mantsy ny tanora izay efa nomena teto ity Joba ity ry tanora. Ianareo izay tonga eto androany, mba tiako hahita an'izany Joba 33 izany, efa nomena teto foana izany. Joba 34 11 Joba 34 11 Ry tanora, mba hananarana anareo tsy hivoana lavitra loatra dia ny hoe fa nataon'ny olona ihany no ampandiaviny azy. Ka raha zao ianao mamafy rivotra rehefa lehibe ianao hijinja tadio. Raha te hanana fianakaviana sambatra ianao, ankohonana sambatra, zao ianao zao dia efa mamboly an'izany ho anao, manapa, mibebaka, manapa-kozina, manao cure d'âme, tena tena mitalaho amin'i Jesosy a, ndana mahandro a, dia aza manao mariazy mihitsy nareo rehetra rehetra ze miheno any amin'ny radio, any amin'ny facebook raha tsy efa tapaka ozona ho an'ze atao mariazy io teneniko io zany a, tapaka ozona voampandro, farafahakeliny mba voampandro telo andro a, tena diovina, fa mariazy dia mitovy tsisy valaka mihitsy amin'ny fanokanana fa ny anankiray a fanokanana fofombadin'i Kristy fa ity fanambadiana iray a lasa fofombady vadin'ny olona ray ianao dikan'izany mila fanokanan-tena daholo a izy anankiroa ireo dia rehefa vita nareo ireo a dia azo antoka fa fianakaviana sambatra ianareo dia mba tsofiko rano e amin'ny anaran'i Jesosy mba hanana fiadanana ny vahoaka malagasy a mba hanana fa ho sambatra ianareo araka ny teny Tompo ataoko samihafa ny manompo a sy ny tsy manompo ahy. Misaotra tompoko izay ny masaka azo natolotra ny amin'ity androany ity azy. Samia ho tahian'Andriamanitra daholo. Misaotra tompoko. Vavaka tsika sisa hitsangana. Misaotra anao zahay aio fa tsy nafeninao ana zay ao zay tena sy Trakao tokoa mba zoanay ny Vavaka ary tsika. Misaotra indrindra Jesosy a, ny amin'ity vokatry ny saha androany ity. Afaka nanorina mihitsy izay hanomboka tany amin'ny fototra mihitsy raha mbola tsy nanambady ka hiditra ao amin'ny tokantrano a, hatramin'ny fomba fitezana zaza na dia hoe ny 1% ihany ara mba voaresadresaka androany fa mbola hifampizara izay ankoatry ny androany amin'ny fotoana mampety azy satria nge lasa ny telephone no mitaiza ny zanakay dia ny tele lasa tsy izay intsony no mitaiza azy ao an-trano ao izao ny zanakay dia tsy fantatra intsony izay jereny ao na film mamoafady na film miadiady na film mandatsa-drà dia lasa tsy manam-potoana izay dia maditra ny zanakay. Misaotra anao ny amin'ity androany ity aloha. Manomboka eto iray iny izay, iray fo amam-panahy hiaraka hifampizara ny soa sy ny tsara rehetra rehetra dia mba tahio manokana Jesosy a! Reto mpampianatry ny saha, tompon'andraikitra rehetra rehetra hatramin'ny dekona mpiahy rehetra rehetra, tahio manokana ireo fa tena mitaiza ny zanakay amin'ny fony iray manontolo Misy fotoana ary tena mamoaka vola paosy ireo hanambatambazana an'ireo zazakely ireo. Za tena nahita Jesosy hoe misy zavatra tsy vitako any an-trano fa tena ireny mpampianatra ireny a no mamita an'izany Jesosy a. Tsy mora ny mampangina zazakely. Te hiteny foana hoe mangina, te ho tezitra mihitsy ary indraindray e, ary te hikapoka satria tezitra. Fa ianao mampianatra Jesosy a. Ny teny mora hoy ianao mahatapa-taolana. Dia nampianatra anay ianao a mba hanananay an'izany fanahy ny fitiavana izany. Misaotra anao fa raha tsy manam-pitiavana tsy mahavita mitaiza ankizy kely izany. Tezitra lava foana. Tahio manokana izy an. Jereo ny ankohonan'ireo ary ianao hiaro azy manokana. Indrindra ny saha maneran-tany Jesosy a. Fa manomboka any amin'ny zaza kely rehefa voataiza any amin'ny fivavahana ireo dia tsy miala amin'izany mihitsy ireo na efa lehibe ary na mety misy taona ireo Jesosy a. Mety manota indray andro any dia tafaverina ao aminao foana ireo satria ianao fa nanome toky ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka fa adidiko ihany ary tsisy marombaka izay rehetra eo am-pelatanako ka dia tsy andrinay ohatran'ny hoe tsy ampy indray ara ny fotoana androany mbola samy te hizara izay fa raha mbola sitrako ny hitohizan'izany a omeo fotoana hafa izay dia vavaka koa izay ho an'izay manana zanaka maditra vady maditra ny tokantrano mikorotana dia hiasa ao amin'ny tokantranony anie ianao Jesosy a. Dia ho tanteraka aminy ny teninao hoe, Ny masoko sy ny foko dia ho ao aminao mandrakariva, ary aza matahotra hoy Ianao, indro efa mby eto am-pelatanako ny adinao, ho avy azao hamonjy anao. Misaotra indrindra Jesosy dia mba hanana teny maro hitsofana rano ny zanakay izahay. Raha misy ireny tsy feno tamin'ny tonom-bavaka dia Andriamanitry ny fahafenoana Ianao hameno ny banga. Raha sanatria koa nisy nihoatra e, na mety tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, tena hifonana hanitsy an'izany Ianao Jesosy a. Indraindray mety eo anatin'ny havizanana no miteny, indraindray koa mety eo anatina harerahana, indraindray mety tsy ho voalaza intsony izay tokony ho tenenina hanafy hery indray Ianao. Misaotra Jesosy a, fa izay rehetrarehetra kosa ety am-pamaranana, hanao voady eto anatrehanao, teny tokana no andrasanao, hanao tahaka an'i Josoa izay, Josoa mpaminany Jesosy a, rehefa nasaina nisafidy izy hoe iza ary no tomponareo, Iza aminareo ary nisafidy androany? Safidiano androany ny Andriamanitra izay ho tomponareo a! Izay rehetrarehetra hiaraka hanangana ny tananay ankavanana, atsangano ambony eto anatrehan'i Jesosy ny tananao, dia samia milaza tahaka an'i Josoa mpaminany manao hoe, Fa raha izaho sy ny ankohonako kosa dia hanompo an'i Jehovah izahay. Misaotra Jesosy, tena hanompo Anao izahay, ampianarinay ny lalanao ny zanakay a, mba tena hatahotra Anao, ho tia Anao a, ka hanompo Anao mandrakizay. Misaotra Jesosy a, soniavinay izany amin'ilay vavaka tsara indrindra nampianarinao manao hoe, Rainay ô izao any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ny ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ary ny tsodrano avy amin'i Jehovah Andriamanitra Ray, fa hoy Jehovah Andriamanitra Ray aminao hoe, Koa satria Indro fa nanaiky hanompo Ahy ianao, indro koa androany hanavao ny fanekeko aminao manao hoe, Ho Andriamanitrao tokoa anie Aho, ka hitsinjo anao ny masoko Aho, ka hahatanteraka anao ny teniko manao hoe, Indro, mby eto am-pelatanako Aho ny adinao. Aza matahotra intsony Aho, fa hirotsaka ao amin'ny tokantranonao Aho, handamina azy rehetra amin'ny kitoatoanao ao amin'ny tokantranonao Aho, Izaho mihitsy no andry afo ho an'ny rahona amin'izao tokantranonao izao Aho, Fo satria nanompo Ahy ianao, tia Ahy ianao, dia ho tanteraka aminao ny teny hoe, Tiako ho ahy izay tia Ahy, ary izay fatra mpitady Ahy dia hahita Ahy Izy, hoy Jesosy. Hamangy anareo isan-tokantrano tokoa anie Jehovah Andriamanitra Ray, handamina ny mikitoatoana ao an-tokantranonao. Ianao hangina manomboka androany, fa Jehovah niady ho anao, fa ny masonao no hahita, fa Izy no Andriamanitry ny nofo rehetrarehetra, hainy ny mampitsahatra an'io an, fahefany manova an'io, fa hoy Izy mantsy anao hoe, ny an'ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka fa adidiko ihany. Misaotra Jesosy a, dera sy ny haja ary ny voninahitra dia ho anao irery ihany, Amen. Deraina Ianao ry Ray, deraina Ianao Tompo, derainay, derainay ny Fanahiko, derainay sy dia ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Dia tahian'Andriamanitra daholo a. Amin'ny heriny androany misy tsara le zavatra noteneniko anareo le mahakasika ny hoe ny fanjakan'i Satana sy ny fandravana azy a, ho entintsika eto amin'ny heriny androany. Mitondra rano daholo tsika amin'ny zoma satria manomboka hiditra Pentekosta tsika afaka andro vitsy a, hidio amin'izay tsika noho ny amin'i Jesosy. Izay mba hafatra kely a, ho eto daholo ny ankohonana fa hisy fandravana ny asan'ny devoly hatrany a, amin'ny heriny androany. Hitondra vidéo aho zany a, amin'ny heriny androany film izay. Misaotra tompoko izay ny amin'ny heriny androany. Tahian'Andriamanitra daholo a, tsika any amin'ny Facebook mba fangatahana fotsiny fiarahamiasa hoe raha misy amintsika koa manana fampianarana zavatra azo zaraina mahakasika ny fitezana dia aza misalasala mifanoratra mandefa MP a, Alain Miaramilan'i Kristy le compte-ko ao a, na amin'le numéro-ko iny a, dia mba mandefasa amin'iny a mba ahafahana ihany koa mifampahery. Misaotra tompoko tahian'i Jesosy daholo mandra-pihaona daholo ny any amin'ny onjam-peo amin'ny manaraka indray.